Ao re ny olana, esory ireo fatorana izay mbola manefitra anay iray aminao. Anao anie ity Madagasikara ity, Jesosy ô, miangavy anao re zahay, vonjeo re ry Ray. Misedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao zahay Kristy. Vahao re ny olana, esory ireo fatorana izay mbola manefitra anay iray aminao. Anao anie ity Madagasikara ity, Jesosy ô, miangavy anao re zahay, vonjeo re ry Ray. Ampio zahay. Vonjeo re ry Ray. Miaina ao anatin'ny sarotra sy ny. ובכנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. רוח אלוהים ומלא את נפשי, הדרך אותנו כילדים, רק בך אנו חפצים, אנחנו מזמינים אותך לבוא. Come, Holy Spirit, come. Come and fill us now. For you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Welcome, Spirit of God. Shalom, shalom, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy, ny fiadanan'i Jesosy Kristy Tompo anie. amintsika mandrakariva. Ny fiadanana anie ny hirotsaka amin'ny tokantranontsika tsirairay avy. Aleloia. Isaorantsika an'i Jesosy tsika nahatratra an'ity andro androany ity. Nahatratra an'ity fotoana ity indray tapany fahatelo any amin'ny vavaka izay ho haintsika ho an'ny firenentsika. Ao anatin'izany dia hivavaka antsika mangataka ny Fanahy Masina hanatrika antsika eto. Ny Fanahy Masina hameno antsika eto. Aleloia, satria raha tsy eo ny Fanahy Masina, tsy mahay manao na inona na inona iza sy ianao. Ny Fanahy Masina no mitarika antsika mpahalala ny zavatra rehetra. Ny Fanahy Masina no mitarika antsika amin'ny marina rehetra ka ny marina no hanafaka antsika. Haleloia. Fanahy Masina ô, indreto izay manantona Anao indray amin'izao alina izao. Fanahy Masina ô, indreto izay mitady Anao. Fanahy Masina ô, indreto izay efa mangetaheta Anao. Fanahy Masina ô, mangataka ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô, mangataka ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô, midina manatrehanay. Fanahy Masina ô, midina manatrehanay. Fanahy Masina ô, avia manatrehanay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Raha lavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona. Raha lavitra Anao izay tsy mahay manao na inona na inona. Ka mangataka Anao Fanahy Masina ô hanatrika anay eto. Mangataka Anao Fanahy Masina ô hidina eto. Fanahy mahery Fanahy an'Andriamanitra. Fanahy mahery Fanahy an'Andriamanitra. Midina manatreha anay Fanahy Masina ô. Midina manatreha anay Fanahy Masina ô. Velombelomy indray izay Fanahy Masina ô. Velombelomy izay Fanahy Masina ô. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. Aoka Ianao nitarika ny fotoanana eto. Aoka Ianao no hameno anay eto Fanahy Masina ô. Ka ny herinao, ny herinao no hameno anay Fanahy Masina ô. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina Fanahy Masina hameno anay. Midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Midina amin'izao toerana izao Fanahy Masina. Midina hameno anay Fanahy Masina. Satria tsy manana afa-tsy Anao izay. Tsy manana afa-tsy Anao izay. Ianao ilay mpitari-dalana. Ianao ilay mpanitsy lalana. Ianao Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny fahamarinana, Fanahin'ny fahamasinana. Midina Fanahy Masina. Midina velombelomy izahay. Amasino izahay. Amarino izahay Fanahy Masina. Fenoy izahay Fanahy Masina. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Fenoy izay Fanahy Masina. Mila ny fahafenoanao izay Dada ô. Mila ny fahafenoanao izay Fanahy Masina ô. Satria raha tonga eto izahay, dia Ianao no mitarika anay. Ianao no manitsy anay. Ianao no mampalala anay. Ianao no mampahery anay. Fanahy Masina ô. Ilay Fanahin'ny faherezana. Ilay Fanahin'ny faherezana. Midina mino anay. Midina mino anay. Fanahy Masina ô, aza avelanao irery izay. Fanahy Masina ô, mila Anao izay. Fanahy Masina ô, maina izay raha tsy eo Ianao. Maina izay raha tsy eo Ianao. Koa mamenoa anay Fanahy Masina ô, mamenoa anay Fanahy Masina ô. Fenoy Ianao izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Aoka ny herinao no hameno anay. Aoka ny herinao no hameno anay Fanahy Masina ô. Midina hameno anay, midina hamelombelona anay, midina hitarika anay. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Fenoy izay Fanahy Masina ô. Ianao no hameno anay eto, satria Ianao ny Teny Ray ô. Fa izay mivavaka aminao dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Izay mivavaka aminao dia mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Ka raha tsy mifantoka any aminao izay, ka raha tsy eto ny Fanahinao Masina, dia tsy fantatray na ny vavaka ho tononinay. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, avia. Fanahy Masina ô, avia mameno anay. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Fenoy ianao izay Fanahy Masina. Ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Avia mamenoa anay Dada malala ô. Avia mamenoa anay Dada malala ô. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahy Masina ô avia. Fanahin'ny Ray avia. Fanahin'ny Ray avia. Fanahy Masina ô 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 midina. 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 Midina meno anay. Midina meno anay. Aoka ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Aoka ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Aoka ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. Ianao ilay namako Fanahy Masina. Ianao ilay mamelombelona ahy Fanahy Masina. Ianao ilay namako akaiky Fanahy Masina. Mariabas Aoka tsy ho fahazarana ny hidirana eto Fanahy Masina. Aoka tsy ho fombafomba ny hidirana eto Fanahy Masina. Fa tena hitady Anao hangetaheta Anao. Koa avia mamenoa anay Fanahy Masina. Mila Anao izay, hangetaheta Anao izay, amin'ny tahotra sy ny hovitra. Fanahy Masina ô velombelomy izay. Fanahy Masina ô velombelomy izay. Gariabas, garaba, garabas, shekaraba. Yakarabo, shekaraba. Yakarabo, shekarararara. Nararararararara. Mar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 abo, shekarayariyabababa. Fanahy Masina ô midina, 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 Ariaba Shekariababa. Oriabababababababa. Orabashiakariabababa. Fanahy Masina ô mameno anay. Fanahy Masina ô mameno anay. Fanahy Masina ô mameno anay. Fenoy Ianao izay Fanahy Masina. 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 Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fahafenoanao izay. Mila ny fanatrehanao izay. Fanahy Masina ô velombelomy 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 izay. Fanahy Masina ô manatona anay. Fanahy Masina ô mamenoa anay. Fanahy Masina ô fenoy izahay. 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 Fanahy Masina ô manatona anay. Fanahy Masina ô bariaba shekariaba. Kora baba baba. Jesus. Misaotra Fanahy Masina ô. Misaotra Fanahy Masina ô. Fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay. Mameloha anay Fanahy Masina ô. Mameloha anay Fanahy Masina ô. Maria baskara baskera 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 ba. Horia bashekaria baba baba baba. Oya baskara baba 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 baba. Mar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 a. Mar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 a. Fanahy Masina ô midina mameno anay. Fanahy Masina ô midina mameno anay. Fanahy Masina ô midina. midina mameno anay. Fanahy Masina ô midina mameno anay. Fanahy Masina ô midina mameno anay. Fanahy Masina ô fenoy Anao izahay. Fanahy Masina ô mameno anay izahay. Fenoy Anao izahay. Fanahy Masina ô mameno anay. Fanahy Masina ô mameno anay. Fanahy Masina ô midina meno anay. Fanahy Masina ô fenoy Anao izao fotoana izao. Fenoy ny herinao, ny herin'ny afonao, ny herin'ny afonao midina eto. Ny herin'ny afonao Fanahy Masina ô. Ny herin'ny afonao Fanahy Masina ô. Izay narotsakao tamin'ny mpianatra fahiny. Fanahy Masina ô, ny afonao hiredareda eto. Ny afonao hiredareda eto. Ny afonao hiredareda eto. Ny afonao hiredareda eto. Hanodidina anay, hiaro anay. Hiaro anay ny afonao. Ny afonao hameno ny tokantrano misy anay. Ny afonao Fanahy Masina ô. Ny afonao Fanahy Masina ô. Hameno ny toerana misy anay. Hameno ny toerana misy anay. Marabashekarigota bakarikoskibakarigota Koriabaskara baba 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 baba. Angataho foana hameno anao ny Fanahy Masina. Hameno anao ny Fanahy Masina satria mila feno isika. Mila feno isika. Mila feno ny heriny isika. Vao afaka miantso azy. Vao afaka manao zavatra rehetra. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô midina. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Manomboka any amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny fanadianay. Fanahy Masina ô fenoy izahay. Fanahy Masina ô avia mameno anay. Avia mameno anay. Avia mameno anay. Kota Fanahy Masina ô marikory abakashika abakarukuti abakarukushi. Kora baba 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 baba. Yakariaba siakariaba baba baba. Bararararararara. Fanahy Masina ô, ny afonao ny herinao hameno anay. Ny afonao ny herinao no hameno anay. Ny afonao ny herinao hameno anay Fanahy Masina ô. Ô Fanahy Masina ô, mila Anao izahay. Fanahy Masina ô, mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina ô. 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 Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. Mangetaheta Anao izay Fanahy Masina ô. Mila ny herinao, mila ny hositrao, mila ny hositrao, mila ny hery avy aminao, mila ny hery avy aminao, mila ny hosotra avy aminao, mila ny hosotra avy aminao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina meno anay, midina meno anay, midina anatrika anay, midina Fanahy Masina ô. Aoka ny herinao no hameno anay. Aoka ny herinao no hameno anay. Aoka ny herinao no hameno anay. Koriabaskara baba. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina izay miaraka aminay mandrakariva. Miaraka aminay mandrakariva, mibitsika aminay mandrakariva Ianao. Mampahalala anay izay rehetra tsy fantatray. Mampahalala anay izay tsy fantatray. Maneho anay ilay zava-miafina. Fanahy Masina, velombeloma izahay. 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 Aoka ny herinao hidina eto. Ny herinao Fanahy Masina, ny herinao Fanahy Masina, ny herinao Fanahy Masina, ny herinao Fanahy Masina. Tsy fanahy osa no omenao anay fa fanahy mahery. Fanahy mahery, fanahin'ny fitiavana, fahalalana, fahazavan-tsaina, fanahin'ny faherezana. Fanahy Masina ô, fanahy fatahorana an'Andriamanitra. Fanahy Masina ô, fenoy ilay fanahy fito avy aminao izay. Ilay fanahy fito avy aminao, ilay fanahy fito avy aminao dia ilay fahendrena sy fahalalana, fahazavan-tsaina, ilay faherezana, ilay fanahy mahery fatahorana anao. Fanahy Masina ô, velombelomy foana izahay, velombelomy foana izahay, velombelomy ny herinao izahay. Hanatrika anay eto ny Fanahinao Masina, hanatrika anay eto ny Fanahy Masina. Efa eto Ianao, efa eto Ianao, efa eto Ianao. Hoy Ianao, tsy olombelona aho ka handainga, tsy olombelona aho ka handainga, tsy olombelona Ianao ka handainga Tompo ô, fa Andriamanitra marina. Andriamanitra tsy azo vazivaziana fa izay ataonay olombelona no afafinay sy tsinjainay. Ka Fanahy Masina misaotra indrindra ve fa eto ianao. Eto ianao manatrika anay. Oh ria ba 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 ba. Ya ra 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 ra. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina ho fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina ho fanatrehanao eto anatrehanay ianao amin'izao fotoana izao. Eto ianao mijery anay. Eto ianao mijery anay. Eto ianao melombelona anay indray Fanahy Masina. Anatrehanay, midina mitarihanay, feno izany tonga eto, feno ny fanatrehanao. Fanahy Masina, Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Midina manatrehanay Dada. Midina mitarihanay eto ianao. Amelanay eto ianao. Amelanay eto ianao Fanahy Masina. Fanatrehanao Andriamanitra Zay zanaka avy mitoetra anatinay Andriamanitra Masina ianao Feno ny herinao Andriamanitra Zay zanaka avy mitoetra anatinay Andriamanitra Masina ianao Feno ny herinao Feno ny herinao izay Jesosy. Feno ny herinao izay Fanahy Masina. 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 Ny herinao no hameno anay. Ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Ny herinao no hameno anay eto Fanahy Masina. Ny herinao ny afonao ny hosotranao no hameno anay Fanahy Masina. Ka hosotra vaovao no mena ho anay. Hosotra vaovao indray no mena ho anay Fanahy Masina. Alléluia. Fanahy Masina Midina manatrehanay Midina mitarihanay Feno izany tonga eto Feno ny fanatrehanao Andriamanitra. Fanahy Masina ô, Ilay Masina Ianao, Ilay Masina Ianao, Ilay Masina Ianao, Ilay Masina Ianao. Fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, fenoy ny afonao izay, mila Anao izay, masino izay, amasino izay Fanahy Masina, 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 ary abaskara baba baba, oria baba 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 baba, oria abaskara baba baba baba, amasino izay Fanahy Masina, amasino izay Fanahy Masina, amasino izay Fanahy Masina, amasino izay Fanahy Masina, abariaba shekaria baba. Oria abaskara baba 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 baba. Midina manatrehanay, midina mitay anay, feno izay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Fanahy Masina, Fanahy Masina, midina manatrehanay, midina mitarihanay, feno izay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Saotra Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina, من مصدر طبيعي saotra Fanahy وبتحافظ على Masina, الطبيعة. saotra معلوماتك. Fanahy Masina, saotra Fanahy Masina. Alléluia, Alléluia. Amen, amen, amen. Hanandratra ny Tompontsika amin'izao fotoana izao a. Hanandratra ny Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina. Izy no hasandratra antsika eto. Izy no omentsika voninahitra eto. Ny anarany no hisandratra. Ny anarany no hisandratra eto. Satria ny anarany dia ilay mahagaga. Ny anarany dia ilay be voninahitra. Ka andeha tsika hanandratra azy amin'izao fotoana izao. Alléluia. Eny Andriamanitra Rainay tsara indrindra any an-danitra ao. Hanandratra anao foana izay. Hanandratra ny anaranao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ny anaranao no hisandratra. Ny anaranao no hisandratra eto malala ao. Ny anaranao ilay mahery. Ny anaranao ilay mahery, ilay be voninahitra, ilay mahagaga. Midina manatrehana eto ianao Dada malala ao. Midina manatrehana eto ianao. Midina manatrehana eto ianao. Asandratray ny anaranao. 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 Ilay masina, ilay masina, ilay masina, ilay masina. Ilay masina, ilay masina, ilay masina, ilay masina. Mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany masina izy. Mpanjaka ny mpanjaka izy. Mpanjaka ny mpanjaka izy. Ny anaran'ilay mpanjaka ny mpanjaka ilay tompon'ny tompo. Manandratra anao izay Jesosy amin'ity alina ity. Manandratra anao izay Jesosy io. Manandratra anao, manandratra anao ilay masina, manandratra anao ilay masina. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Masina loatra ianao. Masina loatra ianao Tompo. Masina ianao, masina ianao, masina ianao kalazain'izao rehetra izao. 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 Manandratra anao izay Dada ô. Manandratra anao izay Jesosy ô. Manandratra anao izay Jesosy ô. Manandratra ny anaranao. Misandrahatra ianao. Misandrahatra ianao Tompo malala ô. Misandrahatra ianao any amin'ny avo indrindra. Misandrahatra ianao any amin'ny avo indrindra. Andriamanitra mahery, Andriamanitr'izao rehetra izao, Andriamanitra mahagaga, Andriamanitra mahagaga ny anaranao. Mendrika no deraina, mendrika no kalazaina. Indreto izay Jesosy ô, manandratra avo ny anaranao, manandratra avo ny anaranao ilay Mpanjaka ny mpanjaka, midina anatrika anay eto Dada malala. Midina anatrika anay eto ianao Dada malala. Ianao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Mila anao izahay. Mila anao izahay. Mila anao izay Dada malala ary hanandratra anao, hanandratra anao, hanandratra anao ilay mahery, hanandratra anao ilay Alpha Omega. Manatreha anay Dada malala, manatreha anay Dada malala, manatreha anay eto ianao. Ilay Andriamanitra izao rehetra izao, ilay Andriamanitra izao rehetra izao, manandratra anao izay mpanjaka ny mpanjaka. Manandratra anao izay ilay Tompon'ny Tompo. Aleloia. Ianao le fiandohan'izao rehetra izao. Ianao le fiafaran'izao rehetra izao. Ianao le Alpha sy Omega. Ianao le mahery. Ianao le be voninahitra. Oh, iza moa no tahaka anao Dada? Iza moa no tahaka anao? Iza moa no oharina aminao? Tsisy azo oharina aminao. Za no nahatonga ny zanak'Israely nihoby nidera anao raha niala any Egypte izy tafavoaka ny ranomasina mena. Niaraka amin'ny amponga, niaraka amin'ny dihy, niaraka amin'ny fifaliana lehibe. Satria nandresy, satria nandresy ny fahavalony ianao. Iza moa no tahaka anao Andriamanitra? Iza moa no azo oharina aminao? Ilay nahary an'izao rehetra izao. Tsisy tahaka anao Dada malala ô. Tsisy azo oharina aminao. Maneho zava-mahagaga ianao. Maneho zava-mahagaga ianao amin'ny fiainanay. Maneho zava-mahagaga ianao. Zava-mahagaga tsy takatry ny saina. Zava-mahagaga tsy takatry ny saina no asehonao aminay, no ambaranao aminay. Haleloia. Izany mihitsy ny anaranao Jesosy ô. Ny anaranao dia ilay Alpha Omega, ilay mahatoky sy marina. Ianao ilay lahimatoanay, Ianao no lehibenay, Andriamanitry ny izao rehetra izao, Andriamanitra mahery. Andriamanitra mahery, Andriamanitry ny Mosesy, Haleloia. Manandratra anao izay Dada malala. Manandratra anao izay Jesosy. Ianao nitantana ny zanak'Israely. Ianao nitantana ny zanak'Israely. Ny masonao dia teo amin'ny zanak'Israely. Ny fitiavanao an'izy ireo. Ny fitiavanao an'izy ireo. Ianao ilay Andriamanitry ny rahona sy ny afo nitondra an'izy ireo. Nitantana an'izy ireo ka ho tonga any amin'ny tany Kanana. Oh, haleloia. Be fitiavana ianao Andriamanitra. Be fitiavana ianao. Ka nanafaka ny zanakao izay nijanona nandritra ny 400 taona tao Egypta. Ianao ny fitarainan'izy ireo ka nanafaka an'izy ireo ianao satria Andriamanitra mpanafaka ianao, Andriamanitra mpamonjy ny anaranao. Haleloia, haleloia. Manandratra anao izay, manandratra anao izay, manandratra anao izay, manandratra anao izay Dada malalo. Haleloia. Haleloia. Manandratra anao izay. Ilay Andriamanitra fitiavana nanolotra ny zananay tokana ho faty solo anay. Nanolotra ny zanako anay tokana ianao mba hamonjy anay. Hamonjy anay fahotanay. Oh, riabaskara baba baba. Oh, riabaskara. Ka voavonjy izahay, voavonjy izahay. Noho ny amin'ny fitiavanao. Noho ny amin'ny fitiavanao Ray ô. Andriamanitra lehibe. Andriamanitra Ray. Andriamanitra Ray. Haleloia. Ilay mpiahy anay. Miahy ny zanany. Miahy ny zanany. Zanako sy ny asan'ny tanako izy ianao dia adidiko ihany. Adidinao ny fiainanay. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Haleloia. Haleloia. Sandratra ny anaranao Dada. Asandratra ny anaranao hatrany amin'ny avo indrindra. Manomboka ny iposahan'ny masoandro ka hatramin'ny letehan'ny masoandro. Asandratra ny anaranao. Asandratra ny anaranao. Ilay manamboninahitra. Lehibe ianao. Lehibe ianao. Lehibe ny herinao. Ilay mpiady maherinay. Haleloia. Miondrika mitsaoka anao Yahweh. Manandratra anao zay dada ô. Manandratra anao ilay lehibe. Manandratra anao ilay mahagaga. Manandratra anao any amin'ny avo indrindra. Oh, aleloia. Ianao ilay nanandratra an'i Estera. Oh, riabaskara bababa. Ianao ilay nanandratra an'i Mordekay. Harabaseka riabababa. Ianao ilay nanandratra an'i Daniela. Ianao ilay nanandratra an'i Josefa. Ianao ilay nanandratra an'i Mosesy. Hiariabaskara bababa. Oh, riabaskara baba. Ianao ilay nanandratra an'i Davida ho mpanjaka. Marabaseka riababa. Haleloia. Ilay mpiady mahery, mpiady mahery, ilay liona taranak'i Joda, ilay liona, liona mahery, rehefa ao anatin'ny ady izay, dia tonga ianao midina, tonga liona, miady ho anay, mampandresy anay, Mariabaseka riababababa. Keraboseka riababa. Voninahitra anao, reharehako ianao Jesosy ô. Reharehako ny anaranao. Reharehako ianao Dada malala ô, Maria Basikakaria Baba. Andriamanitra afo, Andriamanitra afo ianao. Haleloia. Ianao ilay nandatsaka avy tao Sodoma sy Gomora. Rehefa miteny ianao dia manatanteraka. Rehefa miteny ianao dia manatanteraka. Haleloia. Miondrika mitsaoka anao. Yahweh, Yahweh. Hatao izay tsy hain'ny olona atao. Izay tsy hain'ny olona atao dia hain'Andriamanitra atao. Izay tsy hain'olombelona atao dia hain'Andriamanitra atao. Haleloia! Haleloia! Iza no tsy haiky ny herin'Andriamanitra? Iza no tsy haiky ny herin'Andriamanitra? Ilay naniraka ny anjely namana an'i Elia, namana an'i Elia izay nenjehiny Ahaba. Hariabasgarabosekahiabobobo. Hariaboseka, mampisy ny tsy misy, mampisy ny tsy misy. Oh, voninahitra anao Ray ô, voninahitra anao Dada ô, voninahitra anao Ilay mpanangana ahy, Ilay zanakao izay ny zanakao, Ianao no Rainay. Haleloia. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Haleloia. Haleloia. Oh. Haleloia. Tsy manana. Oh, le mpanasitrana. Ilay mpanafaka, ilay mpanangana. Haleloia. Nanangana an'i Lazarosy tamin'ny maty Ianao. Ianao ilay niditra tao an-tranony, tranon'i Zakaiosy. Ianao namela ny fahotany, satria Ianao ilay mpamela heloka. Ianao ilay mpamindra fo. Aleloia, basekariababa. Hoda basekariababa. Oh. Tamin'izay tsy hay olon'Atra. Haleloia, Jehovah mpiady mahery, lalio antsoda miondrika. Mampandresy anay manoloana ny fizahan-toetra, manoloana ny ady atrehinay. Mitsaoka ny anaranao izay mananatra anao. Yahweh, Yahweh, taonjatsiay ny olon'Atra. Yahweh, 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 Yahweh. Andriamanitra mahery Ianao, Andriamanitra mahery Ianao. Haleloia. Yahweh, Yahweh, mahery Ianao, miondrika aho, mitsaoka ny anaranao, Yahweh, Yahweh, hatramin'izay tsy hain'ny olona atao. Hatramin'izay tsy hain'ny olona atao. Hatramin'izay tsy hain'ny olona atao. Haleloia! Inona ny zavatra tsy hain'Andriamanitra atao? Inona ny tsy hain'Andriamanitra atao? Ny Andriamanitra antsika dia mahay ny zavatra rehetra. Ny Andriamanitra antsika dia mahay ny zavatra rehetra. Hariabaskarabaskerabababa. Hainy atao ny zavatra rehetra. Fa mila matoky Azy izaho sy ianao. Haleloia! Mila mahay manome voninahitra Azy izaho sy ianao. Haleloia! Hanome voninahitra Anao foana izay Dada ô. Hanome voninahitra Anao foana izay. Horiabashekariabababababa. Hariabaskarabababa. Yerabashekariabababa. Da-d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 a. Jesosy. Izy ilay taloha ary Izy ilay mbola ho avy amin'ny voninahitra. Izy ilay teo aloha. Izy efa ary raha mbola tsy ary izao rehetra izao. Haleloia. Jesosy, mpanao fahagagana Ianao. Izy ilay manao fahagagana amin'ny fiainako sy ny fiainanao. Izy ilay manao fahagagana. Izy ilay manao fahagagana. Oh, haleloia. Jesosy, Jesosy. Raha mbola tsy ary izao rehetra izao dia efa teo Andriamanitra. Raha mbola tsy ary izao sy ianao dia efa fantany fa efa hisy izao sy ianao. Ary Izy namolavola antsika. Izy namolavola antsika. Haleloia. Ary nohamasininy izao sy ianao. Nohamasininy izao sy ianao tahaka an'i Jeremia. Jeremia dia nohamasininy tao an-kibon-dreniny. Haleloia. Nohamasininy ho mpaminany. Nohamasininy ho mpanompony. Haleloia. Nohamasinina Samsona. Nohamasinina na dia mbola Tsy tafatoetra àry izy tao an-kibon-dreniny. Efa nohamasinin'Andriamanitra. Efa nohamasinin'Andriamanitra ho mpanompony. Efa nohamasininy ho mpanompony. Haleloia. Raha mbola tsy teo aza Isaka, dia efa novolavolain'Andriamanitra ao an-kibon'i Sara. Aleloia! Sara efa 90 taona, Sara efa antitra, nefa mbola hiteraka an'i Isaka, nefa mbola hiteraka an'i Isaka. Izany nahatonga an'i Sara nihomehy, nahatonga Andriamanitra namangy an'i Abrahama mpanompony. Nihomehy Sara fa nieritreritra tsy ho tanteraka izany. Aleloia! Indraindray ihany koa isika mijery ny fiainantsika, mijery ny fiainantsika, hoy isika hoe tsy possible mihitsy izao fiainako izao. Tsy hisy zavatra hiposaka mihitsy amin'ity fiainako ity. Aleloia! Androany ny Tompo miteny anao fa hiposaka. ny fahazavana eo amin'ny fiainanao. Hiposaka ny fahazavana eo amin'ny fiainanao. Haleloia! Raha raisinao izany, raisinao amin'ny finoana dia tanteraka. Hariabasiakariababa. Yarabosiakariababa. Izany nahatonga an'i Abrahama ho rain'ny mpino. Satria nino an'Andriamanitra izy amin'ny zavatra rehetra, na ny zavatra tsy fantany, na ny zavatra tsy fantany ary, na dia tsy ninoany ary fa ho tonga Isaka. Haleloia! Kora bababa, le zanaka amin'ny fanekena, lay zanaka amin'ny fanekena. Haleloia! Haleloia! Ary ho avy indray Jesosy, Jesosy. Haleloia! Haleloia! Gloria mascarabos, carabos, carabos, carabos. Haleloia! Nieritreritra Isaka fa tsy hanan-janaka. Nieritreritra Isaka fa tsy hanan-janaka. Haleloia! Andriamanitra Ray mampisy ny tsy misy. Haleloia! Izy Ray tsy miova masina mandrakizay. Haleloia! Haleloia! Ka teraka Rebeka. Teraka kambana. Firenena roa ny ao anatin'ny kibonao, hoy izy ny Tompo Andriamanitra. Dia Esao sy Jakoba. Haleloia! Riabaskarababababasiarararararararo. Hiarabasiakariaba. Yahweh. Ianao Yahweh. Firenena roa tao an-kibon'i Rebeka. Firenena roa tao anatin'ny kibon'i Rebeka. Andriamanitra ilay nanao fanekena tamin'i Abrahama dia tsy mivadika amin'ny fanekeny. Tsy mivadika amin'ny fanekeny Andriamanitra. Isika no mivadika. Fa Andriamanitra tsy mivadika izany. Tsy mivadika izany Andriamanitra. Izay nanao fanekena tamin'i Abrahama, ka hanao fanekena amin'ny taranaka fara aman-dimby. Haleloia. Jakoba ny safidin'Andriamanitra. Ho anisan'izay nanaovany fanekena. Jakoba ny safidiny. Harabashakariababa. Jésus. Ora Ora baba baba baba. Ora baba baba. Ora bosagaria baba. Kera boshekere baba baba. Harararara. Harababa baba baba Jacob nisafidin'Andriamanitra. Izay nahatonga an'i Rahely. Nialona an'ireo rahavaviny satria nieritreritra izy fa momba. Nieritreritra izy fa momba. Haleloia! Matetika ao anatin'ny fahasarotana Andriamanitra no miasa. Ao anatin'ny fahasarotana Izy no miasa maneho ny voninahitry. Nanomboka tany amin'i Saraha taranaka momba. Taranaka momba! Haleloia! Fa Andriamanitra tonga namangy an'i Abrahama. Andriamanitra tonga namangy an'i Abrahama. Haleloia! Ka niteny amin'ny mpanompony satria Abrahama dia no no nosafidian'Andriamanitra. Malala eo masony. Haleloia! Ka niteraka Saraha. Momba ihany koa. Rebeka, fa Andriamanitra nanome zanaka azy. Momba ihany koa, haleloia, momba ihany koa Rahely, fa Andriamanitra nanome zanaka azy, araba zekariabababa, ka niteraka an'i Josefa sy Benjamina, araba zekariabababa, araba zekariababa, haleloia, oh. Izy. Tu es grand. Lehibe Ianao Andriamanitra ô. Lehibe Ianao Andriamanitra ô. Lehibe Ianao Andriamanitra ô. Haleloia. Manandratra Anao zay. Manandratra Anao zay. Oh, haleloia. Haleloia. Minoa an'Andriamanitra ianao. Minoa Azy ianao. Minoa Azy ianao sy ankohonanao dia ho hitanao ny voninahitrany. Minoa Azy ianao dia ho hitanao ny voninahitrany. Haleloia. Tsy miova Izy. Tsy miova Izy. Tsy miova Izy ho masiny mandrakizay. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Lehibe indrindra Ianao. Lehibe indrindra Ianao. Lehibe indrindra any amin'ny avo indrindra. Haleloia. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Ny andevo ny zanak'Israely tany Egypta. Ny andevo ny Farao. Efa maty Josefa. Nijaly ny zanak'Israely. Nandritra ny 400 taona nijaly tany Egypta. Ary efa nanaraka ny fanaon'ny Egypsiana. Efa nanaraka ny fanaon'ny Egypsiana. Haleloia. Tsika ihany koa re ankehitriny no Israely safidian'Andriamanitra. Kanefa efa manaraka ny fombany fomban'izao tontolo izao. Haleloia. Fa ny fomban'ireo Israely dia nanaraka ny lalàn'Andriamanitra, ny didin'Andriamanitra. Nanaraka an'izany ny zanak'Israely. Fa nony izy ireo babo tany Egypta, nanadino an'Andriamanitra nandritra ny 400 taona. Nanadino an'Andriamanitra. Haleloia. Hera-bo-sekariababa. Ka efa nanompo ny andriamanitry ny Egyptiana un jour, dray andro, nahatsiaro izy ireo, nahatsiaro izy ireo ilay Andriamanitra, ilay Andriamanitry ny Jakoba, ilay Andriamanitry ny Jakoba, ilay Andriamanitry ny Josefa. Dray andro izy ireo nahatsiaro, ka nitaraina tany amin'Andriamanitra. Nitaraina tany amin'Andriamanitra. Nitaraina tany amin'Andriamanitra. Ry havana, tsy zakan'Andriamanitra ny fitaraina nataonao. Tsy zakan'Andriamanitra ny fitaraina nataonao. Eo anatin'ny fitarainana ianao amin'izao fotoana izao. Mitaraina amin'Andriamanitra dia mihaino anao Izy. Mihaino ny vavaka sanatrao. Mihaino ny vavaka sanatrao. Arabazakariabababa. Yararararara! Ilay fanahy tao amin'i Farao dia ilay fanahin'i Satana Losifera izay hitady hamono ny zaza rehetra. Haleloia! Zazalahy rehetra. Izany ihany koa ilay fanahy tao amin'i Heroda izay namono ny zazalahy rehetra tamin'ny andron'i Jesosy Kristy Tompo. Haraba shekariababa. Rarararararara. Ny fon'Andriamanitra tao Mosesy. Ny fon'Andriamanitra tao Mosesy. Mosesy zazakely. Harababababa. Inona no ataoko izy ireo ray aman-dreny? Inona no ataoko? Inona no ataontsika amin'ity zaza ity? Hanamboziagariabababababa. Andriamanitra nanome hevitra izy ireo. Atao anatin'ny lakan-kely. Fitoerana kely. Ka nalefa teny ambony rano. Hanamasiaganamama. Hanamasiaganiamamamama. Iza? Iza no hino an'izany zazakely ho eny ambony rano? Iza no hino an'izany? Haleloia. Raha tsy Andriamanitra. Raha tsy Andriamanitra no nanao an'izany. Raha tsy Andriamanitra niaro niaro an'i Mosesy. Ka nihamasiaraba hatramin'ny fahazazany. Efa niaro azy Andriamanitra hatramin'ny fahazazany. Haleloia. Ka ny zanaky ny Farao no nokasian'Andriamanitra. Nokasian'Andriamanitra hitaiza an'i Mosesy. Mama, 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 shekania baba. Ary ny reniny dia teny foana. Ary ny reniny ihany nitaiza an'i Mosesy. Ary natsangany ho zanaka. Natsangana ho zanaka Mosesy. Haleloia. Tao amin'ny lapan'i Farao. Nahalala ny zavatra rehetra tao amin'ny lapan'i Farao. Fantany ny zavatra rehetra tao. Fantany ny zava-miafina rehetra tao. Haleloia. Fa na dia tao aza Mosesy, tsy nahita fiadanana. Tsy nahita ny fiadanana. Haleloia. Haleloia. Ka nahatsapa izy ary fantany fa ny reniny izay nitaiza azy dia niteny hoe Hebreo izy. Hebreo izy fa tsy Egyptiana. Haleloia. Ka raha nahita olona anankiroa niady, nampijaly ny Hebreo izy, tsy zakany izany. Noho ny fitiavany. Noho ny fitiavan'ny rahalahiny. Noho ny fitiavan'ny rahalahiny. Haleloia. Haleloia. Ka namono, namono ny Egyptiana izy. Nandositra izy tamin'izany. Nandositra tany an-tendrombohitra. Haleloia. Teo foana ny mason'Andriamanitra taminy. Teo foana ny fitiavan'Andriamanitra azy. Haleloia. Teo foana ny fitiavan'Andriamanitra azy. Indray andro. Indray andro niseho tamin'ilay Andriamanitra afo. Indray andro niseho tamin'ilay Andriamanitra afo. Aleloia! Raha tsy eo am-piandry ondry izy. Aleloia! Raha tsy eo amin'ny fiandrasana ondry izy. Mosesy. Esory ny kapanao fa tany masina. Haleloia, io diavinao io. Haleloia. Nesorina ny kapa satria eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra ianao. Dia mila miondrika ambany dia ambany. Haleloia. Mila miala ny ratsy rehetra eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Haleloia. Andriamanitra mahery. Andriamanitra mahery. Andriamanitra mahery no naniraka an'i Mosesy. Naniraka an'i Mosesy hamonjy ny Israely. Ianao ihany koa nirahan'Andriamanitra ankehitriny. Ianao ihany koa nirahan'Andriamanitra ankehitriny. Andeha hamonjy ny firenenao. Haleloia. Woo! Haleloia. Mahery Andriamanitra anao. Haleloia. Mahery Andriamanitra anao. Haleloia. Nandà Mosesy. Nandà Mosesy ny hiverina ho any Egypta. Haleloia. Satria tsy mora amin'i Mosesy izany hihaona amin'i Farao. Fantan'i Mosesy tsara fa Farao dia tena manana ny heriny sy ny lazany. Fa nefa kosa, rehefa Andriamanitra maniraka anao, mandehana ianao amin'ny herinao. Rehefa Andriamanitra maniraka anao, aza mijery na iza na iza. Haleloia! Aza matahotra na iza na iza. Haleloia! Satria Andriamanitra no ijoroanao, Andriamanitra no reharehanao. Yariabasekariababa. Haleloia! Andriamanitra mahery Andriamanitra antsika ry havana. Andriamanitra mahery Andriamanitra ianao. Aza matahotra ianao. Fa rehefa miteny izy dia fao izany. Rehefa miteny izy dia fao izany. Harabosekariabababababa. Yariabasekarabababa. Mandehana izy Andriamanitra. Fa Arona no ataoko hiaraka aminao. Haleloia. Hankalazaina ny anaranao ambonin'izao rehetra izao. Ho ren'ny tany aman'anitra Jesosy Tompon'ny lanitra. Hankalazaina ny anaranao. Haleloia. Ambonin'izao rehetra izao ny Andriamanitra antsika. Ambonin'izao rehetra izao. Woo! Haleloia. Izy no antsapka arahina e. Fitiavana. Izy no anfareva itsorohana. Andriamanitra itsorohantsika. Andriamanitra no reharehantsika. Haleloia. Iza no tsy hiaiky ny herin'Andriamanitra? Iza no tsy hiaiky ny herin'Andriamanitra? Ka tonga Mosesy nanatanteraka ny antso izay niantsoan'Andriamanitra azy. Mila manatanteraka ianao ny antso niantsoan'Andriamanitra anao mba hisehoan'ny voninahitr'Andriamanitra. Ka nanafaka ny zanak'Israely. Nanafaka ny zanak'Israely. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny fanandratana anao. Satria ny anaranao no nasandratra anay teto. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hisaotra ny Tompo. Hisaotra amin'ny fofon'aina omeny antsika. Hisaotra amin'ny tombon'andro omeny antsika. Hisaotra amin'ny fofon'aina omeny anao io. Maro be ny olona haniry an, maniry ny hahalala an'i Jesosy, tena hoe hanakaiky an'i Jesosy fa indrisy tsy afaka manakaiky an'i Jesosy izy. Indrisy izy ao anatin'ny ao anatin'ny filibana maro isan-karazany. Tsy tafahoana amin'i Jesosy fa ianao nantsoin'i Jesosy, nampahalalany ny marina, nampahafantariny ny marina, nesoriny tao an-davaky ny tao an-davaky ny fahafatesana. Nampahalalany anao izany, novonjeny ianao tao anatin'ny aretina, nositraniny ianao. Mila mahay misaotra Azy zasy ianao. Mila misaotra Azy amin'ny fonao rehetra, amin'ny fanaonao rehetra, amin'ny herinao rehetra. Mila isaoranao an'Andriamanitra satria tsy hoe tsika ny tsara indrindra, tsy hoe tsika ny mendrika indrindra fa mbola ny fahasoavany mbola maty izao ahy sy anao. Maro efa nodimandry, maro efa nandao an'ity tany ity, tsy afaka nivavaka nibebaka intsony fa izaho sy ianao mbola afaka mibebaka, mbola afaka manandratra an'Andriamanitra. Ka isaora amin'ny fonao rehetra Jesosy, isaora amin'ny fonao rehetra. Jesosy malala ô, misaotra Anao izay Tompo malala ô. Misaotra Anao izay jado amin'ny tombon'andro omenao anay, omenao anay amin'ity andro androany ity. Misaotra Jesosy eo fa velon'aina izay. Misaotra Jesosy eo fa nomenao fofon'aina izay. Narovanao tamin'ny loza maro samihafa. Narovanao izay Jesosy eo na dia teo ary ny vela-pandrik'i Satana. Na dia teo ary Jesosy eo. Ny tafika ataon'i Satana dia eo Ianao. Eo Ianao Jesosy ô, miaro anay. Isaorana Ianao lehibe indrindra izany. Isaorana Ianao lehibe indrindra izany. Misaotra Anao izay Dada malala, ny amin'ny fofonainao omenao anay. Misaotra Jesosy satria Jesosy ô mbola afaka mbola afaka izay mivavaka, mbola afaka izay mibebaka. Fitiavan-dehibe nomenao anay, fitiavan-dehibe nomenao anay, fitiavan-dehibe narotsakinao aminay, ka dia misaotra Anao eram-po eran-tsaina aho Jesosy ô, ny fiarovanao, ny fanomezanao izay rehetra ilaiko, nomenao ny ambiampy aho Jesosy ô, omenao sakafo, omenao fitafiana, omenao trano ipetrahana. Menao trano hatoriana satria misy amin'izao fotoana izao tsy manan-trano kialofana fa izay manokana dia tena arovanao. Omenao izay rehetra ilainay ka isaoranay Anao izany Jesosy malala ô. Misaotra Anao izay Jesosy. Misaotra amin'ny fitiavan-dehibe Jesosy ataonao amin'ny fiainanay. Misaotra Jesosy ô. Fa eo Ianao miahy anay. Eo Ianao miaro anay. Eo Ianao mampahery anay. Eo Ianao mitantana anay. Ka isaoranay Ianao izany Dada malala ô. Iza moa tsy hisaotra Anao? Iza moa no tsy hisaotra Anao Tompo amin'izay rehetra ataonao amin'ny fiainako, amin'ny fitantananao, ny amin'ny to amin'ny toromarika omenao anay isan'andro, ny amin'ny tolo-tsaina, ny amin'ny fahalalana, ny amin'ny fahendrena. Misaotra Jesosy ô, fa tsy avy amin'ny olombelona izany fa avy aminao. Ka isaorako Anao lehibe indrindra Dada malala ô, isaorako Anao lehibe indrindra Tompo malala ô. Mankasitraka Jesosy ô. Ny Andriamanitra tsara Ianao. Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara. Misaotra Anao izay. Ny amin'ny tombon'andro omenao anay, fofon'aina omenao anay. Mankasitraka Jesosy ô. Mankasitraka Jesosy ô. Fa fitiavan-dehibe narotsakinao aminay. Fitiavan-dehibe narotsakinao aminay. Mamposaka ny masoandro aminay Ianao. Aposakinao ny masoandro aminay. Mbola velona aina izay, mbola afaka miriry izay, mbola afaka miasa izay, mbola afaka mitsangana izay, mbola afaka manao ny asan-dramarana rehetra Jesosy. Ka isaoranay Anao izany, satria manome hery sy tanjaka anay Ianao. Isaoranay Anao izany, satria manome hery anay Ianao. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Anao. Ianao. Isaora Azy ianao satria mbola afaka heno ny teniny, mbola afaka mibebaka, mbola afaka mananatra Azy. Isaora ianao fa zava-dehibe izany. Zava-dehibe izany tsy fidiram-bola aman-karena. Misaotra Jesosy ô, misaotra Dada malala ô. Misaotra Jesosy ô. Iza no tsy hisaotra Anao, ilay Mpanjaka mahery. Isaoranay Ianao Jesosy ô, fitantananao sy ny fiarovanao anay. Isaoranay Ianao Jesosy ny fiahianao anay, ny hanomezanao izay rehetra ilainay. Misaotra Jesosy ô. Misaotra ny fahasalamana omenao. Misaotra ny tanjaka omenao Jesosy ô. Misaotra Anao aho. Misaotra Jesosy. Noho izay rehetra nataonao sy izay mbola hataonao. Misaotra Anao. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô amin'ny fitantananao sy ny fiarovanao anay isan'andro. Aleloia, misaotra mankasitraka Jesosy. Amen. Aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny fibebahana. Andeha hifona tsika hanantona an'i Jesosy. Haleloia. Amin'ity andro androany ity, maro ny zavatra nampisaraka antsika amin'i Jesosy. Aza tonga fotsiny ianao an, hihaino. Aza tonga fotsiny hihaino fa tena mandraisa anjara ianao. Mandraisa anjara ianao ny hivavaka. Haleloia. Rehefa tonga ny fiderana dia midera an'i Jesosy ianao. Rehefa tonga ny fanandratana azy dia sandrato izy. Rehefa tonga ny fibebahana dia mibebaha ianao. Haleloia. Fa tsy very izany. Tsy very izany. Ny fikelezanao aina ao amin'ny Tompo, ny fandraisanao anjara. Haleloia. Indray andro, indray andro any dia ho tsarovanao. Ho tsaroanao fa voasoratra izany ao amin'ny bokin'ny fahatsiarovana. Ny amin'ny fandraisanao anjara. Haleloia. Amin'ny asan'Andriamanitra. Amen. Aoka antsika tsy hanao kitoto fa izany dia efa Fahotana raha manao kitototsika ny asan'Andriamanitra, manao fahazarana, mandeha amin'ny fombafomba, fahotana eo anatrehan'Andriamanitra. Aleloia. Andeha tsika hifona. Samy mahalala antsika ny ara-panahintsika, samy mahafantatra aiza ho aiza ny ara-panahintsika eo amin'i Jesosy. Jesosy malala ô. Mandohalika eto anatrehanao aho. Mandohalika eto anatrehanao Jesosy malala ô, satria fantatrao ny fiainanay tsirairay avy. Tsisy miafina aminao. Tsisy miafina aminao Jesosy. Ka izany no anatonanay Ianao, hibebahana eto anatrehanao. Mibebaka Jesosy ô. Mibebaka Jesosy ô satria mpanota. Tsy mendrika Jesosy ô. Mitia Jesosy ô mifona eto anatrehanao satria hita amin'ity andro androany ity. Maro ny zavatra nataoko nampisaraka ahy taminao. Tamin'ny fieritreretako, tamin'ny fiteniko, tao anaty foko, tao anaty fisainako. Jesosy ô, hibebako eto anatrehanao. Ny fanaovako kitoto ny asanao, ny tsy fifantohana. Ny tsy famakiana ny teninao, ny fotoana tokony hivavahana nefa tsy notanterahana, ny fotoana tokony hifadianina nefa tsy nifadianina. Mifona Jesosy. Fony eto anatrehanao Dada o satria mpanota izay. Mpanota miovaova izay Tompo malala o. Mandeha amin'ny herin'ny tenanay, mbola ny nofonay no manjaka ka mibebaka eto anatrehanao izay Jesosy o. Raha ny nofonay no manjaka Jesosy o. Dia apietreo, apietreo ambany dia ambany ny nofoko Jesosy ô, ka mibebaka mifona eto anatrehanao. Jesosy ô, mamindrà fo aminay, mamindrà fo Jesosy ô, ho anay Malagasy rehetra, na aiza na aiza misy anay, na aiza na aiza ny toerana misy anay, mamindrà fo aminay Dada malala ô. Mifona izay, miaiky izay fa mpanota, miaiky izay Jesosy ô fa diso, miaiky izay Jesosy ô fa tsisy, tsisy afaka mandositra. Tsisy afaka mandositra amin'ny fahatezeranao izay ho avy, satria samy nanota izahay Jesosy ô. Kanefa kosa Jesosy ô mitalaho izay. Mitalaho eto anatrehanao izay Jesosy ô mifona mibebaka. Mibebaka amin'ny fombafomba, ny amin'ny fanarahana Ianao. Mandeha amin'ny fahazarana. Mandeha fotsiny amin'izao mieritreritra fa efa afaka mahita miditry ny lanitra. Nefa Jesosy ô mbola maro ny ota izay takianao aminay mila ialanay. Ka mibebaka izay fa tsy mendrika Jesosy ô. Ny fihatsaram-belatsihy ao anatinay, ny fialonana, fireharehana, fieboeboana. Jesosy ô, ny lolompo, esory aminay izany Dada malala ô. Alaviro aminay izany Jesosy ô. Ny fahatezerana, ny fanafintohinana, Jesosy ô, mibebaka izay mifona Dada ô. Diovy ny fonay, diovy ny fonay izay maloto Jesosy ô. Amboary io fonay io Jesosy ô. Esory ny fahatezerana lava, esory ny fanafintohinana lava. Fa aoka Jesosy Ianao niditra ao anatin'ny fonay, hanjaka ao anatin'ny fonay. Ka mibebaka izay Jesosy ô, mifona. Mibebaka mifona Jesosy. Jesosy ô, diovy izahay Jesosy ô. Diovy izay ho afa-keloka afa-pahotana Jesosy ô. Satria ny fahotanay ny efitra mampisaraka anay aminao Jesosy malala ô. Jesosy Ianao dia niteny tamin'ilay vehivavy nitratra nijangajanga. Iza no hitora-bato anareo? Iza no hitora-bato anao? Izay rehetra tsy nanota aminareo izy ianao no hitora-bato anao. Fa niala tsirairay izy ireo Jesosy ô, izay niampanga an'ilay vehivavy. Izay koa Jesosy dia be dia be ny miampanga anay andro aman'alina. Be dia be Jesosy ny miampanga anay dia ilay fahavalonay. Kanefa kosa Jesosy hoy Ianao tamin'ilay ravehivavy, Mandehana amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Koa ankehitriny izay Jesosy ô, dia avelanao koa ny helokinay, avelanao ny fahotanay. Ka mandeha izay dia tsy manota intsony. Ka mitsangana izay dia tsy manota intsony. Miarina izay dia tsy manota intsony. Izany takiana ao aminay Jesosy ô. Hiala amin'ny fahotanay rehetra. Hiala amin'ny tsy fahalalanay. Satria ny tsy fahalalana, ny tsy fahalalana hoy izy ianao. Dia mahavery anay. Jesosy ô, mifona izahay. Ampahalalao anay foana ny marina, ka ny marina no hanafaka anay tsy ho tafiditra amin'ny fahotana. Jesosy ô, henoy ny fifonanay. Henoy ny fifonanay Jesosy izay manantona anao amin'ity alina ity. Satria hankany amin'iza moa izahay? Ho aiza moa izahay efa tsy ao aminao irery ihany? Ianao ilay mpamela heloka sy mpamindra fo. Ka raha tonga eto izay nibebaka hatramin'ity andro androany ity, nitondra ny helokay rehetra, nahatsapa ny fahadisoanay rehetra, nahatsapa ny heloka vitanay, dia mamela anay Ianao Jesosy. Mamela anay Ianao hoy izy Ianao Tompo malala ô. Tsy ho foana izay Jesosy. Tsy ho foana izay Dada malala. Esory ny fahotana izay miverimberina aminay, ny toetra mahazatra, ny toetra tsy mety afaka. Jesosy eo Ianao raha manantona ahy nareo. Dia hainao atao izany rehetra izany Jesosy ô. Ka manantona Anao izay Jesosy ô. Tsy mahay manantona Anao izay raha tsy efa nokasihinao. Ka indreto izay Jesosy ô. Indreto izay Jesosy manantona Anao. Indreto izay manantona Anao Jesosy ô, diovinao sy sasanao. Alléluia. Shakaloba shikarbaba. Alléluia. Fona Jesosy ô, fona izay. Ny amin'ny fahazarana. Fona Jesosy amin'ny fahazarana. Maro aminay efa mandeha amin'ny fahazarana. Maro aminay efa mandeha amin'ny fombafomba Jesosy malala ô. Koa mibebaka eto anatrehanao. Mifona eto anatrehanao Jesosy malala ô. Mamelà ny helokay mamindrafo aminay. Mamelà ny helokay mamindrafo aminay. Mamindrafo aminay Jesosy. Mamindrafo aminay. Fona Jesosy, fona Dada. Jésus. Fona Dada malala. Mpanota izay. Mpanota izay Jesosy. Mbola mandeha fombafomba manaraka olombelona. Manaraka anaram-piangonana. Jesosy ô, mibebaka izay. Mibebaka tsara. Jesosy afaho izay. Mba tena toky anao. Hiankina aminao. Hiankina aminao 100%. Jesosy ô, mifona izay. Mifona izay Jesosy ô. Satria Jesosy ô, ny fahamasinanay dia ilainao. Tenao tanteraka izay, nefa izay dia indraindray tsy tanteraka. Ny amin'ny fahamasinanay Jesosy. Olombelona izay Jesosy. Mamelà anay Jesosy malala ô. Na amin'ny fiteninay dia tsy masina, ny amin'ny fieritreretanay dia tsy masina, ny amin'ny fitafinay dia tsy masina. Mieritreritra izay efa tena masina tonga lafatra, nefa indraindray Jesosy ô, mbola tsy tanteraka izany. Mbola tadiavinao masina bebe kokoa izay, satria na izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Jesosy ô, ny fahamasinanay dia tena mbola ambany. Jesosy ô, amin'izay rehetra takiana ao aminay dia mbola tsy tanterakinay Jesosy ô. Jesosy ô, tsy tanteraka, tsy tanteraka izay Jesosy ô. Tompo malala ô. Eto amin'ny fahatanterahana izay. Fa tena ho tonga amin'ny fahatanterahana Jesosy ô. Tonga amin'ilay perfection. Tonga amin'ilay fanahy fahatanterahana. Dia ilay fanahy fitonao Jesosy hameno anay. Jesosy malala ô. Mamindrà fo aminay Dada ô. Mamindrà fo aminay Jesosy ô. Vao dia masiaka any amao. Tany mafy izay Jesosy ô. Tany mafy izay joro amin'ny fahamasinanao sy ny fahamarinanao Jesosy malala ô. Mandra-piavinao. Mba tsy hihemotra izay, mba tsy hihemotra izay. Indraindray tsy fantatrinay fa efa mihena ny ara-panahinay. Indraindray tsy fantatrinay efa mihena ny fahamasinanay. Tsy fantatray efa mihena ny fahamarinanay. Jesosy ô, mamindrà fo aminay. Mamindrà fo Jesosy ô. Avereno fitiavana voalohany izay. Avereno fitiavana voalohany izay Dada malala. Avereno fitiavana voalohany izay. Avereno fitiavana voalohany izay Jesosy. Izay le tamin'ny voalohany dia tena babonao. Tena nihazakazaka nitady anao etsy sy eroa. Ohatran'ireny mpifankatia. Tia ireny Jesosy a. Efa ankehitriny efa fahazarana. Jesosy ô, avereno fitiavana voalohany izay tsirairay avy. Avereno fitiavana voalohany ho babonao indray Jesosy ô. Tena ho babonao. Tena ho babonao ny fonay Jesosy ô. Ka tsy ho fombafomba nanatonanay Anao. Manompo Anao amin'ny tahotra sy ny hovitra izay. Amin'ny tahotra sy ny hovitra hoy Ianao. Amin'ny tahotra sy ny hovitra. Amin'ny tahotra sy ny hovitra. Amin'ny tahotra sy ny hovitra hoy izay Ianao Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy fa vonona Ianao mbola mamela ny helokinay. Satria izay mbola velona no afaka mibebaka. Izay velona no afaka mibebaka. Fa ny maty tsy afaka mibebaka intsony. Raha vao miala iray minitra amin'ity tany ity isika dia tsy afaka mibebaka intsony. Oh, Jesosy ô, vonjeo ny fanahinay. Vonjeo ny fanahinay Dada. Tsy malala tsy handeha fombafomba izay. Tsy handeha fahazarana izay satria Andriamanitra tsy azo vazivaziana ianao. Hoy ianao tamin'ny voalohan'ny fotoana teto, tsy olombelona ka handainga. Tsy olombelona ianao ka handainga. Andriamanitra marina amin'ny teninao ianao. Tsy azo vazivaziana ianao. Fa izay rehetra ataonay no. Mivaly aminay na tianay na tsy tianay izany. Raha tsy miova izay dia handray ny valin'asanay. Ho tsaraina izay na amin'ny kely indrindra aza. Handalo fitsarana izay na amin'ny kely indrindra. Pitié papa. Pitié papa. Fa na ny reninao ary. Izay niteraka anao dia mandalo fitsarana hatramin'ny kely indrindra. Satria tsy misy manavakavahana ny ao aminao. Tsy misy manavakavahana fa mpitsara marina ianao. Mpitsara marina ianao. Tsisika hatrano hatrany eo aminao Jesosy. Aiskaro mama. Jesosy ataovy tena dia fahamarinana izay. Ataovy tena dia fahamasinana izay. Mba ahitana ny tavanao Jesosy. Ahitana ny tavanao. Jesosy amindrafo aminay. Amindrafo aminay Dada malala. Amindrafo Jesosy dia amin'ny ankohonanay. Dia amin'ny zanakay Jesosy dia amin'ny ray tampo aminay. Ivonanay eto anatrehanao, ibebahanay Jesosy. Iray tampo aminay. Kasio Jesosy a. Kasio tsy handeha amin'ny fombafomba. Maro Jesosy a. Tsy mandeha amin'ny fombafomba. Oh Jesosy, mpamindrafo amin'ny ankohonako. Mpamindrafo Jesosy, mba ho isan'ny vonjena ny ankohonako. Tahaka namonjenao ny ankohonan'i Lota. Tahaka namonjenao ny ankohonan'i Noa. Jesosy ô, teo ny ankohonako. Kanefa na dia nivonjena ny ankohonan'i Lota, mbola nisy nierikerika. Mbola nisy nierikerika. Ka tratra ny fandravana Sodoma Gomora. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo amin'ny ankohonako Jesosy. Mila anao ny ankohonako ny zanako Jesosy manara. Amindrafo amin'izy ireo Jesosy. Amindrafo Jesosy mpanota tsy mendrika. Mpanota tsy mendrika. Mila anao Jesosy ny ankohonako. Alléluia. Mila anao ny ankohonako Jesosy. Alléluia. Mangataka ny ran'i Jesosy tsika hanadio ny tenantsika, hanadio ny tenantsika manontolo ny ran'i Jesosy ary hanadio ny ankohonantsika. Arahanao Jesosy ô, ny ranao Jesosy hanadio ahy, ny ranao Jesosy hanasa ahy, manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladia. Ny ran'i Jesosy mikoriana manadio ahy. Jesosy ô, ny ranao Jesosy hanadio anay amin'ny masoko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny amin'ny foko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, ny amin'ny masoko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao, ny amin'ny sofiko Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô. Izay rehetra tafiditra Jesosy ô, amin'io sofiko io Jesosy ô, ka tsy araka ny sitraponao, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, diovy amin'ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, anadio ny molotro, anadio ny lelako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, manadio ny foko, manasa ny foko ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ahy tanteraka ny ranao, manasa ahy tanteraka ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio anay tsirairay avy, ny ranao Jesosy ô, manadio anay, Jesosy ô, diova amin'ny ranao zay, diova amin'ny ranao zay Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, manadio ny fonay, manadio ny tenanay, Manadio ny akanjonay, ny fitafianay mba ho feno fahamasinana izay. Ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô. Manadio anay, manadio ny lohanay, manadio ny lohanay, ny fisainanay, fieritreretanay. Ny ran'i Jesosy manadio ny sofiko, ny ran'i Jesosy manadio ny tanako, ny ran'i Jesosy manadio ny tongotro, ny ran'i Jesosy mamafa ny anarako any am-bokin'ny fiainana-tsy hita, izay niampangan'ny fahavalo ahy. Ny ranao Jesosy ô mamafa an'izany. Ilay ran'ny zanak'ondry. Ilay ran'ny zanak'ondry. Mamafa ny anarantsika any am-bokin'ny fiainana-tsy hita. Angataho ny ran'i Jesosy. Angataho ny ran'i Jesosy hanadio an'asa anao. Jesosy malala ô. Ranao Jesosy ô manadio ny tongotro. Manadio Jesosy izay fiampangana rehetra ny ampangana ahy Jesosy amin'io tongotro io amin'ny tanako. Ranao Jesosy ô mamafa an'izany. Baba. Ianao Jesosy ô manadio ny mondro, manadio ny lelako. Ianao Jesosy ô ny amin'ny teny rehetra noteneniko Jesosy ô. Trandraintsika na fitentsika. Dia miampanga ny fahavalo antsika. Eo foana ilay mpampaka. Eo foana izy andro aman'alina raha vao diso na fiteny fotsiny ary tsika dia efa manoratra izy. Izy ilay mpampaka antsika andro aman'alina. Mitanala amin'i Jesosy ianao, mitalaho amin'i Jesosy. Hanadiovana ianao, hanasana ianao amin'ny rany Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy. Dio amin'ny ranao Jesosy. Jesosy ô, tsarovy izay. Tsarovy izay Jesosy. Tsy teo any amin'ny helo izay Jesosy. Tsy teo any amin'ny helo izay Jesosy. Ny ranao Jesosy manasa. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy ô manadio ny misainako. Manadio ny lelako. Ny ranao manadio ny masoko. Dio amin'ny ran'i Jesosy ny masonao na ny fitsiriritana amin'io masonao io. Fitsiriritana tafiditra amin'io masontsika io. Dio amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Dio amin'ny ranao Jesosy ny masoko. Jesosy ô, dio amin'ny ranao satria ilay mpiampanga anay dia eo foana. Eo foana hiampanga anay andro aman'alina. Misakana tsy hidirana amin'ny fanjakanao. Ranao manadio ny sofinay. Ranao manadio ny sofiko Dado. Ranao manadio ny sofiko. Raha Jesosy manadio ny foko. Diovy amin'i Jesosy, raha Jesosy ny fonao. Diovy amin'ny rà Jesosy ny fonao. Diovy amin'ny rà Jesosy ny fonao. Diovy amin'ny rà Jesosy. Io fonao mora tezitra io. Io fonao mora misandraotra io. Io fonao mora tafintohina io. Ny rà Jesosy anadio. Jesosy ô, ny rànao anadio anay. Ianao irery ihany no afaka manadio anay Jesosy. Rànao irery ihany no afaka manadio anay. Rànao irery ihany no afaka manadio anay Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao izay. Diovy amin'ny rànao ny fonay Jesosy ô. Hiala ny loto rehetra. Hiala ny loto rehetra, ny lolompo, ny fankahalana, tsy fitiavana. Ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manadio ny fonay. Ràn'i Jesosy manadio ny foko. Ràn'i Jesosy manadio ny foko. Ràn'i Jesosy hiala ny fahatezerana, hiala ny fankahalana, hiala ny tsy fitiavana, hiala ao anatin'ny foko. Ràn'i Jesosy hameno ny foko. Ràn'i Jesosy hameno ny foko. Hiala ny fimenomenomana satria ao anatin'ny fony mivoaka ety ivelany. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao ny fonay. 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 Rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy, rà Jesosy. Oria bashiakaria baba baba. Oria baba baba. Haleluya. Saotra Jesosy. Yamrana. Trindrano irery ihany afaka manadio sy manasa anay. Ahafahanay miditra ny lanitra. Ahafahanay mahita ny tavanao. Amin'izao fotoana izao fahafintsika ny rà Jesosy amin'ny trano misy antsika. Amin'ny toerana misy antsika. Ny devoly miafokafona rehetra ao anatin'ny tranontsika. Afafintsika ny rà Jesosy. Rànao Jesosy ô. Rànao Jesosy ô. Afafinay amin'izao trano izao. Rànao Jesosy, ilay Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rà Jesosy afafy. Rà Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny amin'ny rindrina mitondra am-baravarana, ny amin'ny toilette, ny amin'ny cuisine anay, ny amin'ny chambre. Rà Jesosy satria maro zavatra miafokafona ao amin'ny tokantranonay. Misy rà Jesosy kôdy idiran'i Satana nefa tsy fantatray. Rànao Jesosy afafy. Rànao Jesosy afafy. Rànao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Jesosy malala. Na zavatra vidinay aza Jesosy ô, dia tsy fantatray indraindray. Fa efa mampiditra devoly ao anatin'ny tranonay. Ranao Jesosy vavy, ranao Jesosy vavy amin'izao tokantrano izao. Ranao Jesosy ô, ka indraindray mahatonga anay ao anatin'ny torimasom-panahy, mahatonga anay kamo ny mivavaka. Satria tafiditra ao anatin'ny tranonay ilay fanahy ratsy. Jesosy ô, ny ranao vavy amin'izao fotoana izao. Ny ranao vavy amin'izao toerana izao. Ny ranao vavy amin'ny fitaovana rehetra ampiasainay. Amin'ny fitaovana ampiasaiko. Ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy vavy. Ka tsy hitan'ny fahavalo, ka tsy hitan'ny fahavalo izay rehetra ampiasainay. Ny amin'ny internet, ny amin'ny telephone. Jesosy ny ranao vavy. Ny amin'ny akanjo, ny amin'ny fitafy, ny amin'ny sakafo. Ran'i Jesosy vavy. Ra Jesosy afafy, Ra Jesosy afafy, Ranao Jesosy afafy, Ranao mahery afafy amin'izao trano izao, Ranao mahery afafy amin'izao toerana izao, amin'izao video izao, Ranao Jesosy ô, Ranao Jesosy afafy, Ranao Jesosy ka tafika ataon'ny fahavalo occultisme, franc-maçonnerie rehetra, Ra Jesosy, Ra Jesosy mahery, manapatapaka izay rehetra flesy alefanareo, Ra Jesosy afafy, Ra Jesosy afafy, ka izay rehetra plan ataonareo, Efa tsy ambinina izay misakana ny fony mpihaino i Ra Jesosy vavy, Ra Jesosy vavy, Ra Jesosy vavy amin'izao video izao. Hariamaskariamababa. Haleloia. Ny flesy rehetra alefanareo dia efa tsisy ambinina. Flesy rehetra alefanareo tsisy ambinina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Mampatsiahy miteny amin'ny Fanahy Masina angatahantsika ny Fanahy fiton'Andriamanitra. Ny Fanahy fiton'Andriamanitra, izay voalaza ao amin'ny Isaia toko faha 11. Ny Fanahy fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, Fanahy fatahorana an'Andriamanitra, Fanahy faherezana, Fanahy mahery. Angatahantsika izany. Fanahy fahazavan-tsaina. Eny Andriamanitra ô, Rainay tsara indrindra any an-danitra. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina aminay. Ny Fanahinao fito, satria Ianao dia manoloana ny seza fiandriananao. Ary ilay Fanahy fitonao dia manoloana anao dia ilay afo. Ka raha tsy ampy anankiray amin'io izay dia maty ny afonay. Mila ny afon'ny Fanahinao Masina izay Dada ô. Mila ilay Fanahy fito avy aminao izay Dada malala ô. Fenoy ilay Fanahy fahendrena izay Dada malala ô. Fenoy Fanahy fahendrena avy aminao. Fenoy Fanahin'ny fahalalana, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, Fanahin'ny fahiratan-tsaina, Fanahin'ny fahalalana avy aminao, Fanahin'ny faherezana avy aminao. Oriamaskala baba. Fenoy ilay Fanahin'ny fitiavana. Fenoy ilay Fanahin'ny fatahorana anao. Fanahy fatahorana Andriamanitra. Izany no lazain'ny Fanahy Masina teo. Mila antsika mangataka ny Fanahy fatahorana Andriamanitra. Maro amintsika mandeha amin'ny fahazarana. Maro amintsika mandeha amin'ny fahazarana fa tsisy tahotra an'Andriamanitra. Mangataka izay dada marary, ilay Fanahy fatahorana anao. Ilay Fanahy fatahorana anao mba hatahotra anao na misy mahita na tsisy mahita. Jesosy ô. Tsy hatahotra olona izay fa raha mbola olona ny atahoranay dia mandeha amin'ny fombafomba izahay. Mila anao izahay. Mila ny fanahinao Dada malala ô. Ilay fanahy fito avy aminao. Oh, rotsaho aminay amin'ity andro ity. Ary rotsaho aminay mifantoha ianao hangataka ny Fanahy Masina. Ary rotsaho aminay ny herinao Fanahy Masina. Ary rotsaho aminay ny herinao Fanahy Masina. Ary rotsaho aminay ny herinao Fanahy Masina. Ilay Fanahy fahendrena. Misy omenao fahendrena eto. Misy androtsahanao ny fahendrena eto. Ilay fahendrena avy aminao. Tsy fahendrena avy amin'ny olombelona, fa fahendrena avy aminao. Fanahy Masinao midira. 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 Mila ilay Fanahy avy aminao izay. Mila ilay Fanahy avy aminao izay Fanahy Masinao. Ilay Fanahy fatahorana anao. Misy mangetaheta ny Fanahy fatahorana Andriamanitra. Omen'ny Tompo anao izany mangetaheta anao. Ka hatahotra ianao ny hanao ratsy. Hatahotra ianao rehefa misy zavatra ataonao tsy ho tafandrimandry ianao. Hanomboka tsy ho tafandrimandry ianao rehefa misy zavatra ataonao tsy nety. Izay ilay Fanahy fatahorana Andriamanitra. Hameno anao anie izany. Ameno antsika tsirairay avy anie izany ilay Fanahy avy amin'Andriamanitra. Ariaba shekariabababa. Fanahy Masina ô, mila ilay Fanahy fahalalana izay. Ilay fahalalana avy aminao, fahatakaran-tsaina, ilay fahatakarana ilay fahalalana. Angataho amin'i Jesosy izany fa omeny. Angataho izany fa omeny anao. Omeny anao izany satria anisan'ny mifidy ny zanany izy amin'izao fotoana izao. Ary mandrotsaka ilay fanomezam-pahasoavana ahafahantsika handroso bebe kokoa amin'ny asany. Fanahy Masina, fenoy ilay fanahy fahatakarana izay. Fenoy ilay fanahy fahatakarana izay. Josefa dia nahazo an'izany. Josefa dia nanana ny fanahy fahatakarana ka nahatakatra, nahalala ny tokony hatao ny amin'ny fanangonana ny amin'ny mosary izay tonga ho avy. Dia nomen'Andriamanitra ny fanahy fahalalana izy. Fanahy fahatakaran-tsaina, fahalalana, fahazavan-tsaina, alalany mitantana sy nitahiry ny sakafo tao Egypta. Eritreretintsika ny Egypsianina marobe nefa Josefa irery no nizere an'izany. Midika izany fa nanana ny fanahy fahalalana Josefa. Angataho izany fa omen'i Jesosy anao. Angataho izany fa omen'i Jesosy anao. Meo anay Jesosy ô ilay fanahin'ny fahalalana. Meo anay Jesosy ô ilay fanahin'ny fahalalana. Meo anay Jesosy ô ilay fanahin'ny fahalalana. Mila ihany koa izay Jesosy ô ilay fanahin'ny faherezana avy aminao. Ilay fanahin'ny faherezana avy aminao. Ilay fanahin'ny faherezana avy aminao. Angataho ilay fanahin'ny faherezana. Ilay fanahin'ny faherezana dia ilay mampahery antsika. Mampahery antsika ao anatin'ny sarotra. Ao anatin'ny olana. Ao anatin'ny olana izay atrehintsika dia mahery isika. Tsy kivy isika. Haleloia. Fanahy Masina. Mila ilay fanahin'ny faherezana izay. Mila ilay fanahin'ny faherezana izay manoloana ny ady atrehinay. Ilay fanahin'ny faherezana avy aminao. Ilay fanahin'ny faherezana avy aminao. Fanahy Masina. Fenoy ilay fanahin'ny faherezana izay. Fenoy ny fanahin'ny faherezana izay. Fenoy ny fanahy faherezana avy aminao izay. Ka handray an'izany izay tsirairay avy. Handray an'izany izay tsirairay avy. Tsisy hiala maina eto izay. Tsisy hiala maina eto izay. Fa ilay fanahy faherezana mangy ny tsirairay avy amin'izao fotoana izao. Ampahery izay reraka. Ampitraka izay kivy. Izay rehetra ao anatin'ny hakiviana amin'izao fotoana izao. Izay ao anatin'ny harerahana amin'izao fotoana izao. Ilay fanahinao mahery hirotsaka dada ô. Ilay fanahinao mahery hirotsaka any amin'izy ireo. Si quelqu'un qui a Ilay fanahin'ny faherezana izay mampitraka anay, mampijoro anay. Ilay fanahy mahery izay andresenay ny fahavalonay. Ilay fanahy mahery izay andresenay ny fahavalonay. Aleloia. Henoy izay Fanahy Masinao. Henoy izay Fanahy Masinao. Raha misy ny tsy salama amin'izao fotoana izao. Ilay Fanahy Masina, ilay Mpanasitrana nasitrana anao. Na misy amin'ny ankohonantsika tsy salama amin'izao fotoana izao. Ilay Fanahy Masina mahery. Ilay Fanahy Masina mahery hanasitrana. Ny afon'ny Fanahy Masina hirotsaka amin'izao fotoana izao. Any amin'ny toerana misy anao. Any amin'ny toerana misy anao. Izay rehetra tsy salama. Ary Moshe Fanahy Masina. Vangio ny tsirairay avy. Vangio ny tsirairay avy. Vangio izay tsy salama. Fanahy Masina sitrano. Sitrano Fanahy Masina. Ny hery afonao hirotsaka any amin'izao fotoana izao. Ny hery afonao Fanahy Masina. Ilay Fanahy mpanasitrana. Ilay Fanahy mpanasitrana. Ilay Fanahy mpanasitrana. Ariabaskera baba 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 baba. Yeraboseka Izay narotsaka tamin'ny mpianatra. Ka rehefa nahazo ny herin'ny Fanahy Masina izy ireo, na ny nalemy aza nitsangana, na ny jamba nahita, na ny moana niteny, na ny tsy nandre nandre. Avon'ny Fanahy Masina hidina any aminao. Avon'ny Fanahy Masina. Avon'ny Fanahy Masina. Avon'ny Fanahy Masina. Haleloia. Avon'ny Fanahy Masina. Yarabababa. Izy ilay Andriamanitra. Andry ny afo. Ary Afo mandoro, afo mandevona, afo ny Fanahy Masina. Hangatao ny afony. Andevona ny ratsy rehetra, andevona ny toetra ratsy rehetra, andevona ny asan'ny maizina rehetra. Afonao Fanahy Masina hidina eto. Afonao Fanahy Masina melana eto. Holy Ghost. Mangetaheta ny afonao izay dado. Bo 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 bo. Ho tsapana ankehitriny izany afonao izany. Ilay afonao mahery. Ilay afonao mahery. Manala ny tahotra rehetra. Manala ny tahotra rehetra ny afon'ny Fanahy Masina. Oh Elohim. Mila ny afonao izay. Ba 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 ba. Eramos. Jesus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina fa feno. Ny teny Fanahy Masina za tsy maintsy mitombo fa isika tsy maintsy mihena. Mila mihena ny nofontsika fa ilay Fanahy Masina mila mitombo. Mila mitombo ao anatintsika. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra amin'ny tenin'Andriamanitra. Fa alohan'izany tsika dia hanaraka fiderana vitsivitsy ho entintsika eto an, dia avy eo tsika miditra amin'ny teniny. Alléluia. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, ô mon âme, je glorifierai ton nom. Voici l'aurore, le jour se lève, tout à nouveau je veux chanter, malgré les circonstances et ce qui pourrait m'attendre. Le soir encore, je te chanterai. Oui, bénis l'Éternel, ô mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, ô mon âme, je glorifierai ton nom. Tu es bonté, lent à la colère. Ton nom est grand et ton cœur est bon. Pour tes bienfaits, je chanterai sans cesse. Sans nombre sont les raisons de mon cœur. Oui, bénis l'Éternel, ô mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, ô mon âme, je glorifierai ton nom. Quand ce jour où faibliront mes forces, cette heure approche où viendra la fin. Alors mon âme chantera encore. Durant 1000 ans, puis éternellement. Oui, béni éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Oui, béni l'Éternel, oh mon âme, et glorifie son nom. Chante plus que jamais, oh mon âme, je glorifierai ton nom. Et ton nom, oui, je glorifierai ton nom. Aleloia, hanaraka hira antsika anankiray an, dia ao anatin'izay tsika aorian'izay tsika manaraka tenin'Andriamanitra. Amen. Dia mifantoha rehefa mangataka amin'ny Tompo tsika. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes encore. Alléluia. Mangataka an'i Jesosy tsika hoe tenena amiko indray ianao Jesosy ô. Mitenena aminay ianao Jesosy araka ny sitraponao, araka izay tianao ambara. Araka izay tianao ambara. Alléluia. Tenena Jesosy. Tenena aminay ianao Jesosy. Tenena aminay Lève la ianao main vers Jesosy. Jéhovah. Tenena. Toute l'église, lève la main Toarika eto anatrehana. et adorez Jéhovah Yahweh. Tenena amiko Jesosy. Élevons nos voix. Tenena aminay Ratata. Tu es saint dans les cieux, Samy mivavaka antsika any an-tokantrano misy antsika. l'univers Tenintsika inona indray ny teny ambaranao Jesosy. pour toujours. Inona indray ny teny ambaranao. Andraisanay décision. Andraisanay fanapahan-kevitra. Tu es saint Rehefa tonga ny teny Tompo dia andraisantsika fanapahan-kevitra. Andraisantsika décision fixe. Décision tsy miovaova. Izany ilain'i Jesosy. Adonai Eloheinu, tu es saint dans les cieux. Jesosy. Tu es saint, Tenena aminay Dada malala. tu es Tenena aminay Jesosy. tu es saint. Ambarao anay ny sitraponao Jesosy. Ambarao anay ny sitraponao Jesosy malala. Jesosy miondrika eto anatrehanao aho. Satria anao ny teny Jesosy eo fa tsy ahy. Anao ny teny Jesosy. Ka izay rehetra ambaranao eto, ianao no hiteny amin'ny vahoaka malagasy rehetra. Amin'izay rehetra tianao hiantefana, amin'izay rehetra tianao ambara Jesosy eo. Mba tsy hisy ho voasakana, mba tsy hisy ho atelinay, satria ny teny dia anao Jesosy. Mitenena Jesosy. Ary ny fanahinao masina ipidino ato anatiko. Fanahinao masina ny hanokatra ny lelako. Tendreo ny lelako Jesosy. Tendreo ny lelako Jesosy. Tendreo ny lelako Dada. Tendreo ny lelako Jesosy. Mba tsy hiteny ho azy aho. Izay rehetra teny tsy avy aminao dia efa foano Jesosy. Teny tsy avy aminao satria ny teninao dia masina. Teninao dia masina. Teninao dia masina. Jesosy. Ambarao anay ny tianao ambara. Ambaranao ny ambarao aminay ny hafatra tianao ambara aminay malagasy rehetra. Ambarao ny sitraponao Dada. Ambarao ny sitraponao. Fanahy masina, tenena Dada. Aoka ny sitraponao rery ihany tanteraka eto. Sitraponao. rery ihany Dada. Jésus, sitraponao rery ihany Dada. Sitraponao rery ihany. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Masina ianao Dada. Masina ny teninao. Masina ny teninao. Aoka hiantefa aminay izany teninao izany. Et pour l'éternité, Ba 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 ba. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina rehefa eto ianao. Tous les anges t'adorent, tous les saints t'adorent, l'univers t'adore, et pour l'éternité. Aleloia, aleloia. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Miarahaba antsika hatrany am-paran'ny tany a. Isaorantsika an'i Jesosy amin'izay tapany voalohany izay nomeny antsika teo a. Finaritra ho an'i Jesosy irery ihany. Izaho nivavaka teo a. Misy teny a efa nomen'ny Tompo a. Fa misy teny ihany koa nomeny a. Izaho mivavaka eo mahita soratra Jaona toko fahaefatra. Jaona toko fahaefatra. Les cieux proclament la gloire Jaona toko fahaefatra. ressuscité. Rien n'est égal. Fa mbola misy ihany koa nomen'ny Tompo anahy ato amin'ny Estera toko fahafito. Dia ho raisintsika izany ireo a, araka izay fitarihan'ny Fanahy Masina antsika eo. Fa atomboka antsika ato amin'ny Jaona toko fahefatra. Jamais Alléluia. il sera l'agneau sur le trône. L'agneau sur le trône. Je fléchis les genoux. Je fléchis les genoux Pour t'adorer, toi seul. Les cieux Eny Jesosy malala ô, Ianao tokoa ny Andriamanitra lehibe ary Andriamanitra tompon'izao rehetra izao. Andriamanitra teny, Andriamanitra fanahy. Koa avia Jesosy ô, mitenena aminay araka ny teny izay omenao eto. Ambaranao aminay vahoaka izay mihaino anao, mangetaheta ny teninao, mangetaheta handray zavatra avy aminao Jesosy ô. Koa mitenena aminay ianao Jesosy malala ô, araka ny sitraponao. Ka izay rehetra hivoaka ny teny rehetra avoakanao eto dia hitondra afo any anatinay, hitondra afo hanamboatra ny fiainanay, handamina ny fiainanay. Ka dia misaotra indrindra Fanahy Masina ô. Alléluia. Amen. Je fléchis les genoux. Je fléchis. Ato amin'ny Jaona toko fahefatra dia manambara ny amin'ilay vehivavy samaritana. Izay nahagaga anao, nahoana ny Tompo nanome an'ity teny ity? Ny nankanesan'i Jesosy tany Galilia indray sy ny resaka nataony tamin'ilay vehivavy Samaritana. Tantara efa fantatsika tsara. Efa fantatsika rehetra, kristiana dia mahalala an'ity. Amen. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Koa amin'izany, rehefa fantatry ny Tompo fa ny Fariseo efa nahare fa Jesosy mahazo mpianatra maro sy manao batisa be noho Jaona, kanefa tsy Jesosy no nanao batisa fa ny mpianany. Dia niala tany Jodia izy ka nankany Galilia indray. Ary tsy maintsy mamaky an'i Samaria izy. Dia tonga tao an-tanàna anankiray any Samaria izy, izay atao hoe Sikara, akaikin'ny tany izay nomen'i Jakoba ho an'i Josefa zanany. Ary teo ilay fantsakan'i Jakoba. Ary satria sasatra Jesosy tamin'ny nalehany, dia nipetraka teo am-pantsakana izy rehefa tokony ho tamin'ny ora fahaenina. Ary nisy vehivavy samaritana anankiray avy hantsaka rano. Dia hoy Jesosy taminy, Omeo aho hosotroiko. Fa ny mpianany efa lasa nankany an-tanàna hividy hanina. Fa hoy ravehivavy samaritana taminy, Nahoana ianao no Jiosy no mangataka amiko hosotroina, nefa aho vehivavy Samaritana? Fa ny Jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra, sy izay miteny aminao hoe, Omeo aho hosotroiko, dia ianao no nangataka taminy, ka nomeny rano velona. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, tsy manana fanovozana fanovozana ianao, sady lalina ny fantsakana. Koa avy aiza no ahazoanao izany rano velona izany? Ianao va lehibe noho Jakoba razantsika, izay nanome anay ity fantsakana ity? Sady izy sy ny zanany mbamin'ny bibiny no nisotro teto. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola hangetaheta indray. Fa na iza na iza no misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaheta mandrakizay. Fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, omeo izany rano izany aho, mba tsy hangetaheta na hanketo an-tsaka intsony. Hoy Jesosy taminy, Andeha ary, antsoy vadinao, ka mankanesa aty. Ravehivavy namaly ka nanao taminy hoe, Tsy manambady aho. Hoy Jesosy taminy, Marina ihany izay nolazainao hoe tsy manambady aho. Fa efa nanambady indimy ianao sady tsy vadinao ilay itoeranao ankehitriny. Marina izany voalazanao izany. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, hitako fa mpaminany ianao. Ny razantsika nivavaka teto amin'ity tendrombohitra ity. Fa ianareo kosa milaza fa any Jerosalema no tokony hivavahana. Hoy Jesosy taminy, Ravehivavy, minoa Ahy, fa avy ny andro, ka tsy amin'ity tendrombohitra ity, na any Jerosalema aza, no hivavahanareo amin'ny Ray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izahay kosa mivavaka amin'izay fantatray. Satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny, raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana, fa ny Ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka izany. Andriamanitra dia Fanahy, ary izay mivavaka aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Hoy ravehivavy taminy, Fantatro fa avy ny Mesia, ilay atao hoe Kristy, ka rehefa tonga Izy, dia hambarany amintsika ny zavatra rehetra. Hoy Jesosy taminy, Izaho izay miresaka aminao no Izy. Ary tamin'izay dia tonga ny mpianany ka gaga satria vehivavy no niresahany. Nefa tsy nisy nanao hoe, Inona no tadiavinao? na Nahoana no miresaka aminy ianao? Ary tamin'izay dia tonga ny mpianany ka, azafady, andiany faha 28, dia nandao ny siny ravehivavy ary nankany an-tanàna ka nanao tamin'ny olona hoe, Andeha hizaha izaroa lehilahy izaroana, izay nilaza tamiko ny nataoko rehetra, izaho angaha no Kristy? Dia nivoaka avy tao an-tanàna ny olona nankeo amin'i Jesosy, ary raha tsy mbola tonga izy ireny ny mpianany, ary raha mbola ary raha tsy mbola tonga izy ireny, ny mpianany dia nangataka taminy ka nanao hoe, Hano Raby ô! Fa hoy Jesosy taminy, Izaho manan-kany-kohanina izay tsy fantatrareo. Dia niresaka ny mpianatra ka nanao hoe, Nisy olona nitondra zavatra hohaniny va re? Hoy Jesosy taminy, Ny haniko dia ny manao ny sitrapon'izay naniraka Ahy sy ny mahavita ny asany. Moa ianareo tsy manao hoe va, Efa-bolana no sisa dia tonga ny fararano? Indro lazaiko aminareo, atopazy ny masonareo ka jereo ny eny an-tsaha, fa efa masaka sahady hojinjana izy. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay, mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe, Ny iray mamafy ary ny iray kosa mijinja. Izaho naniraka anareo hijinja izay tsy nisasaranareo. Olon-kafa no nisasatra, fa ianareo kosa no niditra teo amin'izay nisasarana. Ary maro ny Samaritana avy tao amin'izany tanàna izany no nino an'i Jesosy noho ny filazan-dravehivavy izay nanambara hoe, Nolazainy tamiko avokoa izay rehetra nataoko. Ary rehefa nanantona azy ny Samaritana, dia nangataka azy hitoetra tao aminy, ka dia nitoetra tao indroa andro izy. Ary maro koa no nino noho ny teniny, ka nanao tamin-dravehivavy hoe, Tsy noho ny filazanao ihany no inoanay, fa ny tenanay no mandre, ka fantatray fa Izy tokoa no Mpamonjy izao tontolo izao. Ary rehefa afaka ny indroa andro, dia niala tao Jesosy ka nankany Galilia. Fa ny tenan'i Jesosy no efa nanambara fa tsy misy mpaminany manan-daza eo amin'ny taniny. Koa rehefa tonga tany Galilia izy, dia nandray azy ny Galiliana, satria efa hitany izay rehetra nataony tany Jerosalema tamin'ny andro firavoravoana, fa izy ireo koa mba niakatra tamin'ny andro firavoravoana. Amen. Haleloia. Somary lava ny tenin'Andriamanitra, fa izay izany ny sitrapon'ny Tompo. Eto izany dia tantaran'ilay vehivavy samaritana izay nihaona tamin'i Jesosy. Izay izany nahagaga anah ihany hoe inona izany tian'i Jesosy ambara eto. Dia indrindra indrindra ho antsika izany vehivavy, ary ny vehivavy dia oharina amin'ny fiangonana. Aleloia. Dia vakiko ny tenin'Andriamanitra, koa hazavaiko ny tenin'Andriamanitra, koa amin'izany rehefa fantatry ny Tompo fa ny Fariseo efa nahare fa Jesosy mahazo mpianatra maro sy manao batisa be noho Jaona. Izany hoe Jesosy izany satria nanomboka nanao ny asa izy dia nanomboka maro ny olona nanaraka azy. Satria Jaona koa dia nanana mpianatra. Jaona nanam-pianatra nanaraka azy koa. Fa rehefa tonga zany Jesosy, satria Jaona fantatsika Jaona mpanao batisa fa cousin Jesosy. Cousin Jaona mpanao batisa ary teraka talohany. Tonga namangy azy Maria, efa nisy tenin'Andriamanitra nambara antsika an'izay teto, namangy azy Maria dia efa enim-bolana Elizabeta tamin'io fotoana io. Dia Maria tamin'io fotoana io vao nitoetra tao an-kibon'i Jesosy. Amen. Izany hoe raha amin'ny ara-nofo izany dia zoky i Jaona mpanao batisa. Dia i Jaona izany efa nahazo mpianatra. Dia kanefa rehefa tonga Jesosy, satria izy ilay fahazavana, Dia be dia be mihoatra noho ny mpianatra an'i Jaona no nanaraka azy. Dia andininy faharoa, kanefa tsy Jesosy no nanao batisa fa ny mpianany. Dia nefa nefa Jesosy tsy Jesosy no nanao batisa, tsy Jesosy no nanao batisa fa ny mpianatra, nirahana nirahan'i Jesosy hanao batisa. Amen. Dia niala tany Jodia izy ka nankany Galilia indray. Andeha any Galilia zany izy ireo miaraka amin'ny mpianatra Jesosy, satria Jesosy eto efa nisafidy ny mpianatra niaraka taminy. Izy ireo dia mazava ny ten'Andriamanitra fa nandeha nitety tany, nitory ny filazantsara. Tamin'izany fotoana izany dia mandeha tongotra, tsy tahaka ny amin'izao vaninandro iainantsika izao. Amen. Nandeha tongotra amin'ny tanàna maro kanefa tamin'izany fotoana izany zany tsy mitovy amin'ny herintsika amin'izao fotoana izao. Tsy mitovy mihitsy. Satria ny olona taloha natanjaka. Natanjaka. Satria sahalan'ny mbola fiainana tena hita hoe naturel zany. Ny zavatra rehetra na ny zavatra hohanina sy ny sisa dia tanjaka ho an'izy ireo izay zavatra izay. Andininy fahefatra, Ary tsy maintsy mamaky an'i Samaria izy. Dia tonga tao an-tanàna anankiray any Samaria izy, izay atao hoe Sikara, akaikin'ny tany izay nomen'i Jakoba ho an'i Josefa zanany. Dia eto izany Jesosy handeha ho any Galilia, dia tsy maintsy mamaky ny tanin'i Sikara, izay misy ny Samaritana. Akaikin'ny tany izay nomen'i Jakoba ho an'i Josefa zanany. Dia io tany nandehanan'i Jesosy io zany, dia ao ilay tany nomena an'i Josefa. Ary teo ilay fantsakan'i Jakoba, ary satria sasatra Jesosy tamin'ny nalehany, dia nipetraka teo am-pantsakana izy rehefa tokony ho tamin'ny ora fahenina. Dia teo ilay fantsakana, fantsakan'i Jakoba mbola teo daholo izany. Fantatsika hoe tamin'izany fotoana izany izany hoe Andriamanitra izay nifidy an'i Jakoba. Mieritreretsika hoe iza Andriamanitra nifidy an'i Jakoba, nampanao nanome vovo, nanome ny rano, nanome ny fananany rehetrarehetra an'i Jakoba sy ny zanany. Dia izy ankehitriny tonga nofo. Amen, tonga nofo Jesosy ary nipetraka tamin'io fantsakana io. Alléluia. Ary nisy vehivavy samaritana anankiray avy hantsaka rano, dia hoy Jesosy taminy, Omeo aho hosotroiko. Nisy vehivavy samaritana tonga avy any. Io vehivavy samaritana io tsy nahalala n'inon'inona, fa tamin'izany fotoana izany izany dia hitantsika manahaka ny fombantsika any Madagasikara izao, mandeha mandeha matsaka tsika, matsaka izany ny fiainantsika, mandeha ohatra raha na misy vovo na mipaompy dia lasa mitondra seho tsika matsaka, izany ny fiainan'ireo Israely teo aloha. Izany ny fiainan'izy ireo, mandeha mantsaka any am-bovo. Tadidintsika ny tantaran'i Isaka. Isaka raha handeha hitady vady nalefan'i nalefan'i Abrahama hoe any amin'ny tany any amin'ny tany niaviany angamba nanirahany an'i Isaka iny satria tany madio ny any, mbola vehivavy virjina sady vehivavy, izany hoe tanàna masina izany. Dia nirahan'i Isaka handeha ho any. hitady vady avy amin'ny amin'io firenena io zany. Dia niaraka amin'ny mpanompony Abrahama, dia teo am-pantsakana izy roa no nivavaka nangataka amin'ny Tompo hoe izay vehivavy mivoaka voalohany andeha hatsaka amin'ity toerana ity no ho vadin'i Isaka. Dia iza nipoitra avy any? Rebeka. Aleloia. Satria ny vehivavy zany dia mandeha matsaka foana tamin'izany fotoana izany. Dia tonga teto ihany koa izany Jesosy teo am-pantsakana, tonga avy any ity vehivavy Samaritana. Dia hoy Jesosy taminy, Omeo aho hosotroiko, fa ny mpianany efa lasa nankany an-tanàna hividy hanina. Fa hoy ravehivavy Samaritana taminy, Nahoana ianao no Jiosy ka mangataka amiko hosotroina nefa aho vehivavy Samaritana? Satria tamin'izany fotoana izany ny vehivavy Samaritana Tsisy fifandraisana amin'ny Jiosy zany. Tsy azo tsy azo atao zany hoe ny Jiosy andeha andeha. Andeha hakany amin'ny Samaritana, ny Samaritana mankaty amin'ny Jiosy. Ny lalàna sy ny didy zany ny amin'ny Jiosy an, dia tena hoe nisy lalàna tena hoe nipetraka zany sy didy napetraka dia mila tena hoe nankatoavina sady nanaja an'izay izy ireo tamin'izany, tena nanaja. Amen. Dia eto ihany koa zany manambara fa Jesosy, Jesosy io zany an, dia indraindray tonga amintsika olona maka endrika olona fa tsika tsy mahalala azy. Amen. Indrindrandrindra tsika rehefa ao anatin'ny sarotra dia tonga mihitsy Jesosy maka endrika olona. Amen. Maka endrika olona izy mamonjy antsika. Tonga teto izy teto anatrehan'ity vehivavy. Ity vehivavy tsy mahalala hoe izy ilay Jesosy. Fa tamin'ny farany izy vao nahalala. Ary indraindray tokoa ankoatran'izay, tsy mahafantatra antsika raha tsy ny Fanahy Masina mampahalala antsika na soit mandefa ny anjeliny Andriamanitra na soit izy mihitsy midina. Hitantsika tamin'ny andron'i tamin'ny andron'i Lota, anjely no nalefan'Andriamanitra nalefan'Andriamanitra hamonjy an'i Lota, niteny tamin'i Lota, ary tamin'i Abrahama dia endrika olona koa Andriamanitra nandeha nidina tety ambony tany. Aleloia. Ka Andriamanitra zany tsy hoe tamin'izay ihany izy no niseho, fa na amin'izao vaninandro iainantsika izao ary izy mbola afaka miseho, miseho olona. Amen. Ka zay zany no tokony hoe ho reharehantsika Jesosintsika io, reharehantsika zany Andriamanitra satria mahay mampisy ny tsy misy. Amen. Nisy lehilahy anankiray, io lehilahy io efa nalefako eto fijoroam-belana fa tadiaviko le famarana an'ilay izy fa tsy hitako. Le famarana nefa dia tena nazavainy tsara sady nahafinaritra ny nialany tao amin'ny hopitaly satria izy niditra hopitaly. Niditra hopitaly izy maty zany izy dia velona indray, dia nefa tao amin'ny hopitaly zany dia tsy maintsy misy vola be aloha vao zay izy miala amin'ny hopitaly. Fampaherezana antsika zany satria Jesosy afaka mino zany tsika rehefa tsika mandeha amin'ny finoana, finoana andehanantsika, tsisy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao. Alléluia. Azo tsapain-tanana le fahagagana ataon'Andriamanitra. Indraindray ianao ome hoe avy aiza ny havian'izao zavatra izao. Amen. Fa rehefa io lehilahy io zany tao amin'ny hopitaly nisy vola be dia zao izy tsy manam-bola. Iza moa ny anarana nalefako tato le fijoroam-belana tsy tadidiko. Adinoko. Fa io mpanompon'Andriamanitra io pastera io zany dia izy tamin'izay mbola ny ambassadeur izy dia nantsoin'ny Tompo zany dia ny maty izy dia velona velomin'i Jesosy dia tao amin'ny hopitaly izy dia avy eo izy nivelona zany dia nisy fitsaboana nataon'azy aloha ary rétabli le fiainany le ainy, dia rehefa avy eo zany nisy reçu zany hoe vola aby reto reto alohanareo zay vao miala ny hopitaly nareo. Zao izy tsy manana satria ny entana efa navidy daholo tamin'izy voalohany zay alohan'ny hafatesany, alohan'ny hitsaboana azy hamonjena ny ainy. Kanefa moa ny ainy tsy niavotra tamin'izay fa tsy maintsy maty izy nandalo fahafatesana vao naverin'Andriamanitra. Dia tamin'io fotoana io izy, zao izy tsy manam-bola satria ny trano, ny fiara navidy. Dia ianao rehefa tsy izy ireo ao amin'ny hopitaly tsy afaka miala raha tsy mandoa an'ity vola ity. Eo izy, ahoana ny ataoko izany Jesosy izy, ianao no nampanantena ahy fa ianao hamonjy ahy. Dia teo izy tsy hitany hoe inona ny atao. Ny vady aman-janany koa tsy hitany hoe inona atao satria tsy hita hoe aiza vola, vola be. Ry havana, olona roa lahy avy any avec fiara 4x4, amin'ny costard. Haleloia! Niditra ao amin'ny hopitaly. Dia ilay hopitaly miteny hoe ianao ve manana fianakaviana? Izaho izy tsy manana fianakaviana hamonjy anahy. Fianakaviako sahirana daholo. Fa tonga izy io tsy mahalala n'inon'inona any amin'ny chambre misy azy satria ireo marary zany amin'ny chambre misy anao anao any amin'ny efitrano tsy mahalala n'inon'inona. Fa reto olona roa lahy reto nandeha teo amin'le hitantsika le hoe manontany hoe aiza misy an'i Ianasiana ao amin'ny chambre fahafiry. De izy zany aty amin'ny réception, miditra izy roa lahy avy any amin'ny costard be. De zay hoy izy, hoy izy le olona roa lahy, hitady an'ity olona ty an, fa zay izy tsy hiditra any fa handoa ny vola, handoa ny vola zay nitsaboana azy rehetra rehetra tato. Gaga be le olona satria le zareo miteny hoe zay tsy manana fianakaviana, le fianakaviany tonga teo, iza nareo zay izy fianakaviany, fianakaviana nefa tonga ao olona tena hoe manam-bola sy manan-karena, fijeren'izy ireo azy. Ny payer le vola en cash, sonia natao vita payer, lasa izy ireo nandeha nivoaka, zay izy tsy afaka miditra fa andeha. Anjely nirahan'Andriamanitra. Amen. Anjely nirahan'Andriamanitra. Tsy haiko mahatonga ahy miteny an'izany fa ho fampaherezana antsika izany. Haleloia. Kaoka antsika tsy ho kivy satria mahery ny Andriamanitra antsika. Gaga le mpiasa ao amin'ny hopitaly nandeha niteny ianao mandainga fa manao mandainga fa amin'inona hoy izy le le pasitera zany inona no mampandainga anah? Anao miteny hoe tsy manana fianakaviana nefa olona tonga teo fianakaviana olona ambony be na ny payer ny volanao, ny payer ny volanao nandritra ny nitsaboanao tato izy izy. Ny payer ny cash ty hoy izy ny taratasy ny payevana azy ny reçu. Gaga zany le pasitera satria iza hoy izy ah izy tsy nanome anarana. Dia henon'ny Fanahy Masina niteny azy hoe, Izaho izy naniraka ny anjeliko ny payer vola ka manan-karena Jesosintsika. Haleloia. Amen. Ka izay no itondrako ny tenin'Andriamanitra teo hoe, indraindray tsika tsy mahafantatra hoe iza ny olona tonga eo amintsika. Fa indraindray iraka an'i Jesosy, indraindray Jesosy mihitsy. Misy olona tsy fantatsika. Amen. Tonga avy any izy mitondra fanampiana, vola ho antsika, iraka zany, iraka an'i Jesosy na Jesosy mihitsy maka endrika olona. Alléluia. Nisy fotoana koa izy ny 50 dollars hoy izy ny sisa teny an-tanany io pasitera io ihany fa tsisy vola tsony, tsisy hohanina tsony izy ireo. Zany tsy maintsy lalovantsika kristianina zany. Tsy maintsy lalovantsika zany fizahan-toetra zany. Hijeren'i Jesosy hoe tena tia azy tokoa marina ve tsika? Tena tsy hivadika amin'ny marina ve tsika? I 50 dollars iny andeha atakalony, andeha ho any amin'ny mpanakalo vola izy satria dollar atakalo vola satria any Afrika izy. Dia nandeha izy amin'ny misy soratra Western Union angamba hoe mpanakalo vola, niditra ao amin'le toerana izy. Natakalo le vola, naverin'le olona valeur-na 200 dollars. Izy nanome 50 dollars, valeur natakalon'le olona 50 200 dollars. Fa manino izy omenao 200 dollars anie valeur an'ity takalo vola nomenao anah ty hoy izy le pasitera. 50 dollars nomeko anao. Ah hoy izy 200 dollars. Raiso izy ny 200 dollars iny. Non hoy izy 50 dollars. Raiso izy iny 200 dollars iny. Andriamanitra rehefa manome ry avy manome maimaimpoana. Ka ny vola nomeko anao anie 50 dollars hoy izy. Non hoy izy raiso izy 200 dollars. Farany tsy hitany intsony atao dia lasa nandeha satria tsy nety nandray le tsy nety namerina le olona fa hoe raiso anao iny. Izany hoe natakalony le 50 dollars dia valeur ny takalony 200 dollars nomeny azy. Dia rehefa nandeha izy gaga fa nahoana izy iny rangahy iny nomeko 50 dollars namerina ahy vola valeur 200 dollars. Dia eny indray koa ny Fanahy Masina niteny ao amin'ny sofiny hoe, Izaho izy nanome anao vola iny. Ndehano izy ianao miverina raha hitanao eo izy io Western Union teo iny. Satria ilay Western Union jereny izany vaovao. Nandeha tokoa izy niverina amin'ilay toerana, tena tadidiko izy ilay toerana, teto ilay Western Union tonga eo tsisy niniana eo izy ilay toerana. Alléluia. Matoa tonga izany teny izany ho fampaherezana antsika. Mba tsy hatahotra antsika, tsy hivadi-po antsika na tsy misy hohanina ary, na sahirana ary, hain'Andriamanitra atao ny zavatra rehetra. Amen. Haleloia. Dia tohizako ny tenin'Andriamanitra teo. Mba hampitombo ny finoantsika manko izany. Haleloia. Fa hoy ravehivavy Samaritana, Samaritana taminy, Nahoana ianao no Jiosy mangataka amiko, mangataka amiko hosotroina, nefa aho vehivavy Samaritana? Fa ny Jiosy tsy manan-draharaha amin'ny Samaritana. Satria ny Jiosy tsy manan-raharaha amin'ny Samaritana. Dia izay nahagaga an'ity vehivavy ity, Fa nahoana ianao Jiosy no mangataka rano hosotroina amiko, ary izaho koa amin'io vehivavy? Haleloia. Satria fantatsika tamin'izany fotoana izany fa tena hoe tena hoe ny lalàna amin'izany tena hoe mitandrina ny vehivavy sy lehilahy tsy afaka mifampiresaka ambany hoe any takotakona. Amen. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe, Omeo aho hosotroiko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Satria tamin'izany tena mbola nitana ny didin'i Mosesy ny Israely. Nitana ny didin'i Mosesy izay voalaza ao amin'ny Testamenta Taloha hoe raha misy vehivavy na lehilahy tratra hoe misakelika any amin'ny takotako na any ambadimbadika dia tena vonoina ho faty na tsy haiko izay hoe misy sazy onerana sy ny sisa. Aleloia. Kanefa Jesosy izany tonga hampihavana ny olona rehetra, hampahalala ny olona rehetra ny fahamarinana. Dia izay nahatonga ny mpianatra gaga nahita azy niresaka tamin'ny vehivavy. Dia hoy Jesosy teto hoe, Raha fantatrao ny fanomezan'Andriamanitra sy izay miteny aminao hoe, Omeo aho sotroiko, dia ianao no nangataka taminy ka nomeny rano velona. Izany hoe efa manambara Jesosy eto ny tenany amin'ilay vehivavy hoe raha fantatrao moa iza zaho dia ianao no nangataka zavatra amiko. Haleloia. Jesosy mihitsy miteny izany amintsika hoe itsika no mangataka zavatra aminy dia ho azontsika izany. Dia omeny rano velona. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, tsy manana fanovozana ianao, mbola tsy azon'ilay vehivavy ity notenenina eto, sady lalina ny fantsakana. Koa avy aiza no azaonao izany rano velona izany? Heverin'ilay vehivavy izany fa ilay rano io no tenenin'i Jesosy, satria tsisy fanovozana, dia ilay rano lalina. Ianao va lehibe noho Jakoba razantsika izay nanome anay ity fantsakana ity? Sady izy sy ny zanany mbamin'ny biby no nisotro teto. Tonga amin'izay ilay fanontanian'ilay ravehivavy hoe, Ianao va no lehibe mihoatra noho Jakoba razantsika? Haleloia! Satria izay no fisainany hoe lehibe Jakoba. Lehibe Abrahama, lehibe Isaka, le razambe n'izy ireo teo aloha, razambentsika. Kanefa tsisy lehibe afa-tsy Andriamanitra. Inona navalin'i Jesosy azy hoe, Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, Izay rehetra misotro ity rano ity dia mbola hangetaheta indray. Fa na iza na iza misotro ny rano izay omeko azy dia tsy hangetaheta mandrakizay, fa ny rano izay omeko azy dia ho loharano miboiboika ao anatiny ho fiainana mandrakizay. Raha misy izany amintsika mangetaheta an'i Jesosy dia omeny ilay ranon'aina velona ary tsy hangetaheta. Tsy hangetaheta fa ho loharano miboiboika ao anatintsika Jesosy. Nahoana antsika mbo mangetaheta, mangetaheta foana satria mbola tsy velona ao anatintsika Jesosy. Fa rehefa tena velona ao anatintsika Jesosy, tsy ho sahirana intsony tsika. Zay zay zany tonga le fijoroam-volombelona teo nazavaiko teo hoe tsy nanana le pasitera fa amin'ny finoana andehanana na 50 dollars aty andeha takaloko izy an. Jesosy mahalala mbola afaka manome ahy. Fa nampitomboin'i Jesosy 200 dollars. Tany amin'ny hopitaly izy. Tsy nanam-bola. Tonga Jesosy nandefa ny anjely nanome vola. Ni-payer ny volany retraretra. Amen. Izay le hoe tsy hangetaheta intsony ianao. Fa rehefa miantso an'i Jesosy ianao, io izy mamaly. Tonga izy dia mamaly, tonga izy dia mihaino. Fa ianao mbola mangetaheta satria mbola tsy velona tanteraka ao anatinao Jesosy. Mbola tsy manjaka tanteraka ao anatinao Jesosy. Izay izany tian'i Jesosy ho tenenina amintsika. Mila antsika le rano velona dia Jesosy. Mila antsika le rano velona hitoetra ao anatintsika, hipetraka ao anatintsika, ka tsy ho taitra antsika, tsy hangozohozo tsika. Amen. Manoloana ny ady misy amintsika. Fa Jesosy afaka mamonjy antsika. Amen. Izany zanany izany tsy avelany. Indrindra indrindra zanany mandeha amin'ny fahamarinana. Izay dia tsindriko. Indrindra ny zanany mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, tsy avelan'i Jesosy izany, tsy avelany irery izany. Haleloia. Ireo izay tsy manana an'i Jesosy ary aposaky ny masoandro, omeny sahaza azy, omeny asa, omeny vola, vao mainka isika zanany. Aleloia. Aoka hitombo ny finoantsika an'i Jesosy. Aoka hitombo ny fitiavantsika an'i Jesosy. Aoka hitombo ny fanompoantsika Azy. Dia ho rano velona miboiboika ao anatintsika Jesosy. Tsy ho ritra mihitsy. Tsy hoe rehefa tonga ianao ny tsy fisiana na tonga ny olana eo ianao mandao an'i Jesosy aloha tsipinao ary aloha Jesosy dia lasa ianao mitady vahaolana. Fa na eo amin'ny sarotra aleha ary ianao an, tsy hitanao ny aleha, eo ianao miandry an'i Jesosy foana. Eo ianao miantso an'i Jesosy foana. Amen. Tsy azontsika atao mihitsy hoe ary aloha anao Jesosy fa zaho andeha hitady vahaolana. Ny vahaolana dia ao amin'i Jesosy irery ihany. Amen. Ny vahaolana antsika ao amin'i Jesosy irery ihany. Izay le rano velona miboiboika tsy mety ritra ao anatiko sy ao anatinao. Amen. Efa nisy ny joroko vavolombelona teto. Ny amin'izao tsy nanam-bola tamin'ny hofantrano, tamin'ny sakafo. Fa olona any France tsy fantatro. Zany ataoko hoe Jesosy maniraka na anjely na izy mihitsy. Nandefa vola mihitsy izy indroa. Tsy hoe mirehareha. Fa ampaherezako antsika. Amen. Satria miahy antsika zanany i Jesosy. Amen. Fa aorian'iny izy tsy hitako intsony. Tadiaviko ny compte-ny tsy hitako. Tadiaviko ny numéro-ny tsy hitako. Tsapako hoe Jesosy mihitsy naniraka azy. Haleloia. Inona hoy izay rehetra ilainao? Inona hoy izy ny zavatra tsy ampy eo? Inona ny ilainao mandritra an'ity mois ity fa alefa aminao? Gaga ihany aho satria zavatra tsy eritreretiko. Amen. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao? Elia ary tany an-tendrombohitra nandositra an'i Ahaba satria nenjehina izy fa ny anjely tonga nanendy mofo ho azy. Haleloia. Haleloia. Ny tsy fisiana, izany tokony tsy hampatahotra antsika. Za teo aloha rehefa tsisy midodododo fa amizao tsy taitra tsony. Alléluia. Satria efa velona ao anatinao Jesosy. Rehefa velona ao anatinao Jesosy an, dia Izy no mameno anao na tsy mihinana ary ianao, velon-ko azy. Raha tsy miasa ary ianao, raha matoky an'i Jesosy, velona ho azy. Nisy fotoana tsy niasa efa 2 volana, velona aho. Amen. Ny olona miteny anah, malay miasa sy ny sisa, fa tsy fantany ny secret ao. Alléluia. Jesosy mamelona ry havana. Amen. Hoy ravehivavy taminy, Tompoko, omeo izany rano izany aho, mba tsy hangetaheta na hanketo an-tsaka intsony. Nangetaheta ity vehivavy ity. Izany no ilain'i Jesosy antsika. Mila antsika mangetaheta an'i Jesosy bebe kokoa, mba homen'i Jesosy antsika ilay rano velona. Nahoana moa ny Fanahy Masina no niteny hoe mangataha fanahy fatahorana Andriamanitra? Mba ho feno an'izany izaho sy ianao. Mba tsy hatahotra antsika. Tonga tsy fisiana, tonga tsy fisikanina, tonga ny izany tsy maintsy misy lalovantsika, tsy hataotra, tsy hangozohozo tsika amin'izany, ny aretina sy ny sisa. Fa rehefa tsika matoky an'i Jesosy, an, matoky Azy tsika, tsy matahotra. Ny matoky dia midika zay mana finoana anao fa hanao zava-mahagaga amin'ny fiainanao Jesosy. Haleloia! Minoa sahady ianao fa hanao zava-mahagaga amin'ny fiainanao Jesosy. Amen. Mila vehivavy mahery Jesosy. Mila lehilahy mahery mijoro ho an'i Jesosy. Amen. Raha antsika matahotra maninona moa Jesosy niteny an'izany matahotra ny mosary ho avy. Dia mora antsika hiverin-dalana. Izay mahatonga an'i Jesosy mampahery antsika, mampahery antsika, mampahery antsika. Mahatonga an'i Jesosy mamerimberina mampahery antsika. Satria tsy maintsy ho tonga izany satria teniny io. Teny rehetra voalazany amin'ny Matio toko 24 io tsy maintsy tanteraka. Kanefa alohan'izay zavatra izay dia mampahery antsika Jesosy. Mampahery antsika satria maro no no hiverin-dalana raha tsy mahery dian'izao. Haleloia. Izay mahatonga an'i Jesosy hoe mila antsika miverina any amin'ny tany niaviantsika. Hanomboka hamboly. Hanomboka hiaina manahaka ny fiainantsika teo aloha. Hanomboka ianao izany hoe hieritreritra hoe hisy ny mosary tonga dia efa amboarinao ny sainao dian'izao, hisy ny fotoana tsisy jiro, hisy ny fotoana tsisy fifandraisana intsony, manomboka izao mentalité mila amboarina. Alléluia. Zay mila miala ny tahotra. Verimberina foana zany teny zany. Mila manomboka anao miomana amin'izany. Tsy hoe tonga izay zavatra izay vao zay ianao hiomana tara. Dian'izao ny fiomanana. Amen. Raha ianao dia virjina hendry ho any an-danitra, dian'izao ianao dia efa miomana ary tsy ho taitra ny zavatra liksa intsony. Fa Jesosy tsy ao anatin'ny liksa mihitsy Jesosy. Amen. Non, Jesosy ao anatin'ny manetry tena, fanetren-tena. Fa raha ohatra moa tahina anao amin'izany tsy ratsy. Kanefa kosa tsarovy fa ho avy ny antikristy. Ho avy dia izy ny hanjaka amin'ny rehetrarehetra. Raha ohatra kosa moa ianao hanaiky hoe ah zaho tsy maninona fa hanaiky ny antikristy, hanaiky ny pisy, hanaiky aho, dia azonao ny rehetrarehetra. Raha ianao manaiky dia azonao ny rehetrarehetra. Raha manaiky an'izao tontolo izao ianao azonao ireo. Satana ary niteny tamin'i Jesosy hoe raha miankohoka amiko ianao omeko anao izao rehetrarehetra izao. Alléluia. Fa ny intelligent, fanahy fahazavan-tsaina, fahalalana, fahatakarana dia efa tonga dia efa mieritreritra hoe ny antikristy ho avy eo, izy no hanjaka. Dia izay rehetra an'azy dia omeny fahafaham-po. Dia ataony miadana fa ny kristiana amin'io no hijaly. Amen. Alohan'ny hiavian'izany rehetra rehetra izany dia efa miomana ianao hoe hiomana amin'ny zavatra tsotra. Amen. Ka amin'izay fotoana izay rehefa tonga izany rehetra rehetra izany tsy hatahotra tsy hangozohozo intsony ianao. Fa raha ianao miankina amin'ireo zavatra rehetra hitanao ireo an, mora ianao handà an'i Jesosy. Haleloia. Hoy Jesosy taminy, Andeha ary antsoy ny vadinao ka mankanesa aty. Ravehivavy namaly ka nanao taminy hoe, Tsy manambady aho. Hoy Jesosy taminy, Marina ihany izany lazainao io hoe, Tsy manambady aho, fa efa nanambady indimy ianao, sady tsy vadinao ilay toeranao ankehitriny. Marina izany voalazanao izany. Marina fa ity vehivavy ity nangetaheta. Fa raha ianao mangetaheta alohan'i Jesosy hiditra amin'ny fiainanao, tsy maintsy esoriny ny retraretra. Tsy maintsy mi-depouiller ny retraretra Jesosy. Eto dia nahariharin'i Jesosy fa manambady, nanambady indimy ianao. Amen. Tsisy zavatra miafikafina fa ambaran'i Jesosy ny fahamarinana mba hahatonga ny rahavehivavy hiaiky, mba hahatonga anao hibebaka. Alléluia. Hoy ravehivavy tamin'ny Tompoko, Hitako fa mpaminany ianao. Ny razantsika nivavaka teto amin'ity tendrombohitra ity, fa ianareo kosa milaza fa any Jerosalema no tokony hivavahana. Eo izany nanomboka nahafantatra nisokatra ny masom-panahin'ilay vehivavy fa mpaminany ianao. Nefa Jesosy tsy mpaminany, fa Andriamanitra. Mpaminany Izy, maminany Izy satria Izy Andriamanitra, mahalala ny zavatra rehetra. Fa tsy araka ny teniny ao amin'ny amin'ny Coran. Coran dia milaza hoe mpaminany Jesosy, fa tsy Andriamanitra. Izay zavatra izay nefa diso. Fa Jesosy dia Andriamanitra. Fa maminany Izy satria Andriamanitra mahalala ny zavatra rehetra. Amen. Ka raha tonga antsika amin'ny tenin'Andriamanitra, izay midika fa Jesosy dia fahamarinana. Tsy zavatra miafina ao amin'i Jesosy. Mila ambara ankarihary mba hibebaka ilay olona tsisy zavatra azonao afenina. Ka raha tonga ny tenin'Andriamanitra amintsika manandrify antsika dia dikan'izay ny fampibebahana antsika. Haleloia. Hoy Jesosy taminy, Ravehivavy, minoa Ahy fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny Ray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izay kosa mivavaka amin'izay fantatray, satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Jesosy namaly azy, Minoa, hoy Izy, Ahy, fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na any Jerosalema aza no hivavahanareo amin'ny Ray. Satria tamin'izany fotoana izany hoe mitokana amin'ny toerana anankiray hivavahana. Indraindray koa tsika mieritreritra an'izay hoe ato aty amin'ny fiangonana ihany no hivavahana. Tsy mandà an'izay aho. Fa na aiza na aiza tsika afaka mivavaka. Na aiza na aiza ianao afaka miantso an'i Jesosy. Amen. Na aiza na aiza antsika afaka miantso an'i Jesosy dia mihaino antsika Izy. Minoa Izy fa tsy amin'ity tendrombohitra na Jerosalema aza no ivavahanareo amin'ny Ray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo. Indraindray tsika maka toerana anankiray hoe tsy maintsy amin'ity toerana ity ivavahana. Tsy maintsy amin'ity toerana ity vao zay masina. Fa na iza na iza zany, rehefa amin'ny fonao iantsoanao an'i Jesosy dia manatrika ny Tompo. Mihaino Jesosy. Amen. Jerentsika anie ireo musulman ireo fa na iza na iza izy mamelatra ny tapis-ny dia mivavaka. Tsika mitady toerana luxe vao hivavaka. Haleloia. Fa afaka mivavaka tsika na any anaty ala. Afaka mivavaka tsika na any an-tranontsika. Afaka mivavaka tsika na aiza na aiza na eny an-dalana. Na eny an-dalambe. Afaka mivavaka ianao na mandeha eny amin'iny lalana iny, afaka mivavaka ianao miantso an'i Jesosy. Amen. Zay mahatonga le fitoriana filazantsara efa manomboka an-dalambe, mitory mandeha mitety mitety trano, zay le filazantsara. Tsy tokony ho menatra antsika hitory an'i Jesosy. Alléluia. Maniraka antsika zao Jesosy andeha hitory amin'ny ankohonantsika, amin'ny fianakaviantsika, amin'ny firenentsika. Moa ve tsika hatahotra? Moa ve tsika ho menatra? Ho avy ny fotoana. Izay ny tenin'i Jesosy. Tsy ho amin'ny toerana anankiray ihany no hipetrahanao. Raisiko ohatra hoe tsy ho ao ivelany ihany hisy anao, fa hanomboka anao handeha any amin'ny toerana niavianao. Dia inona ny hataonao? Ny mitory an'i Jesosy, ny manambara an'i Jesosy. Moa ve ho menatra ianao? Moa ve hatahotra ianao? Hatahotra olona? Haleloia. Fa raha ianao ilay isan'ny fidin'i Jesosy, ilay ianao ilay isan'ny ilay tena Andriamanitra omaly, taranaka avy amin'i Abrahama, Davida. Raha avy amin'ny taranaka Davida, Isaka, Jakoba, avy amin'izany ny taranaka niaviantsika. Dia dikan'izay, nisy fanekena ao nataontsika tamin'Andriamanitra, tamin'i Jesosy. Dikan'izay ianao nantsoiny hanao ny asa. Amen. Aza miandry olona. Aza miandry n'iza n'iza fa rehefa tsapanao ka misy antso iantsoan'ny Tompo anao, ka fantatrao ny fanomezam-pahasoavana omeny anao, ataovy ny asan'i Jesosy. Haleloia. Aza miandry hoe misy villa be, misy trano be mitsangana vao hanao ny asan'Andriamanitra ianao vao hivavaka. Fa na ianao ary tonga any amin'ny toerana misy anao, any amin'ny toerana niavianao, na mandeha isan-trano ianao, efa asan'Andriamanitra ny ataonao. Izay le hoe mitory ny filazantsara tsika, tsy menatra ny filazantsara tsika. Amen. Izany nataon'ny mpianatra sy Jesosy, nandeha nitety tany. Aleloia. Jesosy tsy nijery andro alina zany. Mety hoe isika hiteny hoe Andriamanitra izy, Jesosy izy ka mahavita an'izany. Fa na ny mpianatra tao anatin'izany ihany koa. Vitan'ny hafa tsy ho vitanao. Nataon'ny hafa tsy ho ataonao. Aleloia. Miandry antsika ny firenentsika. Miandry antsika. Miandraisanao ny firenentsika. Iza no hitsangana ho an'ny fireneny? Hoy izy, hoy izy Jesosy eto hoe ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izay kosa mivavaka amin'izay fantatray, satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Avy amin'ny Jiosy ny famonjena antsika. Avy amin'ny taranaka Jiosy. Ity tenin'Andriamanitra ity tsy ny gasy na avy aiza mihitsy ity fa avy amin'ny Jiosy no nosoratana teny gasy. Avy amin'ny Jiosy navadika français. Avy amin'ny Jiosy no navadika amin'ny teny rehetrarehetra. Ka izay rehetra voalaza ato dia tantaran'ny Jiosy, tantaran'ny Israely. Dia iny ny arahantsika. Jesosy tonga tety ambony tany ho an'izao rehetra izao, fa kosa Izy tao amin'ny firenen'ny Jiosy no niaviany. Izay tonga niteny eto hoe avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Raha tsy teo Abrahama tsy tahaka izao tsika tsy tonga taranaka. Raha tsy teo Jakoba, Isaka, Jakoba, Davida. Amen. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana, fa ny Ray koa mitady ny mpivavaka aminy ho tahaka an'izany. Jesosy mitady mpivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Aleloia. Tokony hiala antsika amin'ny fivavahana fombafomba. Fivavahana tongotra iray an'izao tontolo izao, tongotra iray an'i Jesosy. Tsika ihany mamitaka ny tenantsika. Aleloia. Tsika ihany hamitaka ny tenantsika satria izay rehetra voalaza ato dia didin'Andriamanitra mila ankatoavintsika. Tsisy afa miala antsika. Amen. Tsisy afa miala antsika fa samy ho tsaraina amin'ny nataontsika. Amen. Satria Andriamanitra dia mpitsara marina. Tsisy hoe satria i Anna tsaratsara, satria i Anna hitantsika zao hoe Josefa raiko, satria Maria raiko, reniko, dia tsy maintsy voavonjy. Tsia. Tsia. Tsisy an'izany ao amin'Andriamanitra. Fa rehefa nanota dia mandray ny valin'asany. Ny antony nahavoavonjy an'ny mpianatra satria tia an'i Jesosy izy ireo. Satria nankatò ny didiny sy ny lalany. Izay ihany no hahavoavonjy antsika. Amen. Fa raha antsika mbola mandeha amin'ny fombafomba, tsy mandeha araka ny fanahy, mazava ny tenin'Andriamanitra eto hoe ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, fa avy ny andro andininy faha 23 azafady. Sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'ny Ray amin'ny Fanahy. Ny tena mpivavaka mivavaka araka ny Fanahy sy ny fahamarinana. Mila feno ny Fanahy ianao. Mila tarihin'ny Fanahy Masina ianao. Mila mandeha araka ny Fanahy ianao. Dia mandeha araka ny fahamarinana. Izay no ilain'i Jesosy. Fa ny Ray izy mitady mpivavaka aminy ho tahaka izany. Izany no tadiavin'i Jesosy amintsika mpivavaka. Tadiavin'i Jesosy amintsika kristiana. Tadiavin'i Jesosy amintsika malagasy. Haleloia. Andeha araky ny fanahy dia fahamarinana. Rehefa tarihin'ny fanahy ianao dia mandeha amin'ny fahamarinana. Ialao le fombafomba, ialao le fahazarana, ialao le fandehanana fotsiny amin'izao hoe ty fa alahady ny andro dia andeha aho hivavaka. Ty fa tonga ny asa fanompoana dia tonga aho dia efa tonga fahazarana. Fa manompoa an'i Jesosy amin'ny tahotra sy ny hovitra Azy. Haleloia. Andeha fotsiny aho fa efa hanao présence du corps any am-piangonana. Dia rehefa vita ny fivavahana, avy eo anao miteny izay tianao tenenina, rehefa avy eo anao hifosa amin'izay tianao hofosana, rehefa avy eo anao hanaratsy izay tianao haratsiana. Non, izay tsy fivavahana marina zany. Ny fivavahana marina takin'ny Tompo dia mandeha araka ny fanahy ianao. Ka na ohatra ianao na mivavaka ny alahady, mivavaka ianao isan'andro ka mitandrina, miambina, izay ilay mandeha araka ny fanahy. Fa tsy hoe mivavaka ianao rehefa avy eo ianao vita ilay vavaka avy eo, hitanao i anona nanao an'izao a, hitanao izao sy ny izao a. Non. Mandeha ara-nofo be zany. Haleloia. Fa Jesosy mila antsika kristiana mandeha amin'ny fahamarinana. Kristiana mijoro amin'ny fahamarinana. Rehefa avy nivavaka anao nidera an'i Jesosy ianao, tandremo satria iny ongotan'i Satana izay rehetra voarainao. Avy eto izao izy dia efa miambina. Mivoaka eto ianao dia efa ambenana. Ahoana indray andavoako an'iny? Satria le teny, araka Matio toko faha-13, io teny io no angalarina. Izay nahatonga hoe nafafy le teny. Ny sasany nandray kafaliana, sasany nandray fotsiny eny. Ny tsilo amin'izay no rehefa tonga le ady amin'ny fiainana sy ny sisa dia manomboka mihemotra miala le teny, miala le teny. Le teny io dia le Jesosy ao anatinao, teny velona, io le rano velona. Aza avela misy haka an'io fa ataovy mitsiry foana ao anatinao. Ka zay hoe zay nandray tamin'ny tany tsara nafafy le teny dia nandray ka nitombo 100 heny, 60 heny, 30 heny. Mila mitombo io teny tonga amintsika io, mila raisintsika dia ampiharintsika. Fa tsy hoe afafy fotsiny dia raisinao an-kafaliana, hay zao oh, dia falifaly ianao dia vita dia mivoaka ianao ah, dia avy eo ianao manao izay tianao, manao lamaody izay tianao atao, manao maquillage izay tianao atao. Miala le teny, non, tsy nandaitra aminao le teny raha ohatra izany. Amen. Fa Jesosy mila mpivavaka marina. Iza le mpivavaka marina? Izaho sy ianao tadiavin'i Jesosy le mpivavaka marina ka andeha hanavotra ny hafa, hanavotra ny firenenao. Fa raha ianao izay hanavotra ny hafa no ohatra hoe mandeha amin'ny fombafomba, mandeha fahazarana sady an'izao tontolo izao no an'i Jesosy dia ny olona tarihinao tahaka an'izay koa. Amen. Nisy zavatra tsaroako a. Nisy rahavavy anankiray zany dia mijery zany zay tsy mitsara, tsy mitsara satria Fanahy Masina tsy mandainga zany. Alléluia. Nisy zavatra jerenay zany dia gaga ihany zay satria le mpanompon'Andriamanitra, le vehivavy mpanompon'Andriamanitra zany dia matetika matetika izy hitany foana manao zipo fohy. Zipo fohy. Dia hoy izy aho hoe, tsy eken'ny Tompo aho ohatr'izany satria eny amin'ny alitara ianao hiakatra amin'ny zipo fohy an. Ny olona rehetra mahita ny fenao. Mba eritrereto fotsiny ange izany. Na vehivavy na lehilahy mahita an'iny fenao iny an, mihantona le zipo an, dia na asianao collant ary io. Collant anie manify sahala mipetaka amin'ny vatanao io e. Tsy mifanova amin'ny tsy manao collant ihany. Ohatra zao za zao no mpamonjy boite de nuit taloha. Manao jupe mini aho dia asiako collant. Inona mifanova an'izay nitondrako an'izay am-piangonana? Fitafiana mendrika ilain'i Jesosy. Mampiseho fe. Dia hoy izy ilay rahavavy ary nahagaga anah tamin'izay hoe io koa izy no fitarihan'ny Fanahy Masina azy. Arrêtez de parler n'importe quoi Jesosy ohatra. Ny Fanahy Masina tsy mitarika amin'ny zavatra ohatr'izany. Fanahy Masina mitarika amin'ny tsara. Fanahy Masina ve hitarika anao hanao jupe mini eny ambony dia ny olona rehetra mahita ny fitanjahanao iny? Ianao miteny hoe tsy mitanjaka fa mitanjaka anao ny tapany ambany. Dia olona maro lavo aminao amin'iny fitafianao iny ary adinon'Andriamanitra aminao. Haleloia. Itsika no modely. Isika no modely ho an'ny hafa. Hitsangana eny amin'ny pilipitra tsika amin'ny jupe mini. Mitovy amin'ny olona mandeha any amin'ny boite de nuit ihany. Mitovy amin'ny olona mandeha eny amin'ny disco ihany. Andininy faha-24, Andriamanitra dia Fanahy ary izay mivavaka Aminy tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Izay mivavaka Aminy hoy Izy, Andriamanitra dia Fanahy. Eto amin'izay teny Jesosy Fanahy ngeza be teneny eto. Fanahy Jesosy, Fanahy. Ka izay mivavaka Aminy dia tsy maintsy mivavaka amin'ny Fanahy sy ny fahamarinana. Tsy maintsy. Tsy maintsy na tianao na tsy tianao, tsy maintsy. Tsy maintsy mandeha araka ny Fanahy ianao sy ny fahamarinana. Izay vao lazaina hoe mpivavaka ianao. Fa tsy hoe sady ara-nofo ianao a, no sady an'i Jesosy. Sady mijangajanga ianao no an'i Jesosy. Sady miteny izay tianao amin'ny tianao tenenina ianao no an'i Jesosy. Inona izany mampiavaka antsika amin'izao tontolo izao? Haleloia. Ny mpivavaka hoy izy dia mila mahafehy ny lelany, mila mahafehy ny vavany. Ao amin'i Jakoba milaza an'izany. Jakoba toko voalohany. Amen. Ka alohantsika zany hamonjy ny fanahy hafa, alohantsika hanao ny asan'Andriamanitra izay nirahan'i Jesosy antsika, mila aloha tsika tena hoe tena hoe velona ao anatintsika Jesosy. Tsy matahotra intsony ny loza ho avy izay exemple ndraisintsika teo, ohatra ndraisintsika teo. Eritreritra raisintsika teo izany, ohatra tsy manana ianao, ao anatin'ny fahoriana ianao, ao anatin'ny tsy fisiana ianao, dia matoky ianao, tsy taitra intsony, tsy matahotra intsony. Ny faharoa dia ny fandehananao fahamarinana. Ny ohatra omen'i Jesosy eto izany dia ho antsika fiangonana, ho antsika kristiana, ho antsika izay hanao ny asan'ny Tompo. Mila tsy mangozohozo izaho sy ianao. Mila tsy mangozohozo. Ka hatahotra olona, hatahotra ohatra hoe misy zavatra hitranga, matahotra mangovitra, raha feno Fanahy Masina antsika tsy matahotra intsony na ho faty ary. Non, tsy matahotra intsony. Ampahafirin'i Daniela nanoloana ny liona? Hmm? Ampahafirin'i Josefa tany tany an-tranomaizina? Satria feno ny Fanahy Masina izy ireo. Ka antsika izany rehefa feno ny Fanahy Masina ao anatintsika, feno ny ten'Andriamanitra, feno ny herin'Andriamanitra. Alléluia. Dia tsy matahotra intsony ny zavatra ho avy. Ny rehetrarehetra averimberina eto tsy hoe fampitahorana, fa hahatonga antsika ho vonona tsara ny mentalité-ntsika, ny fisainantsika hiomana tsara. Ka rehefa tonga izay zavatra izay dia efa hoe izao izany ilay zavatra lazain'ny Baiboly tanteraka. Amen. Ka ataovy izay ataonao Satana fa za hiatrika. Amen. Fizahan-toetra ho antsika ary fanivana nataon'i Jesosy ho an'ny kristiana, fanamboarana fizahan-toetra mamay izay zavatra loza rehetra ho avy amin'ity tany ity. Fa eo no hita ny mijoro tsara, ny mijoro hatramin'ny farany. Amen. Ka aoreno tsara ny tranonao amin'i Jesosy izay vatolampy, fa aza orina ambony fasika. Eny ianao sady tsy aty no tsy ary tsy amparafara. Mandeha ianao fombafomba sady an'izao tontolo izao an'i Jesosy. Sady ato ianao hein, sady ary ianao no amin'i Jesosy. Tsisy an'izany amin'i Jesosy. Fa 100% ianao amin'i Jesosy. Fahamarinana, fahamasinana. Diniho tsara samy mandinika ny tenanao. Teto ilay vehivavy dia nitenenin'i Jesosy mihitsy hoe nanambady dimy ianao. Na hipetrahanao ary tsy vadinao. Amen. Izany hoe ao anatin'ny tokantrano maso izy. Raha ao anatin'izany ianao, diniho tsara inona no tokony hataonao. Na manambady ianao tsy vita soratra, tsy vita an'ino, diniho tsara ho aiza ny fanahinao. Tsika zao andro farany. Ary mitandrema tsara fa hiditra faran'ny taona tsika. Maniraka ny anjely ny Tompo amin'izao, manokatra ny tombo-kase izy amin'izao fotoana izao. Ka raha ao anatin'iny ianao tsy nitandrina, tratry ny fandringanana izay izy satria hisy isa isa tsy fantatsika mety isan-taona hisy zavatra hitranga na tsy isan-taona ary mety isaka tsy fantatsika io izao nisy vetivety tany Maroc. Fandringanan'Andriamanitra anie io. Aleloia. Ka raha ianao tsy miambina, tsy mamboatra tsara ny fiainanao ara-dalàna eo anatrehan'i Jesosy, dia miaraka ao ianao rodan'i Jesosy. Satria tsy manana fotoana intsony Jesosy amin'izao. Izany hoe tsika zany mila miditra amin'ny sambo fiara. Le sambo fiara idirantsika tsy tafiditra ao tsika raha tsy madio. Amen. Le virjina hendry dimy izay nitokana dia feno solika nanadio ny tenany isan'andro nitokana ho an'i Jesosy. Tsisy fiaroharoana. Nitokan'i Jesosy Noa satria olona marina miaraka amin'ny ankohonany amin'ny sambo fiara. Tahaka an'izay ihany koa tamin'i Lota. Tsy maintsy atokan'i Jesosy. Manasaraka Jesosy amin'izao. Tsy hitantsika ve izany? Manivana izy amin'izao sady mampisaraka hoe aty ny misy ny virjina hendry, virjina adala dia mbola mandeha ihany. Mandeha amin'ny saim-patany ihany. Fa raha antsika zany ao anatin'izay tokony hifoha hoe aiza ho aiza misy anah zao Jesosy, aiza ho aiza ny ara-panahiko. Mandinika ny tenantsika. Teo ampiasain'Andriamanitra ianao. Teo ampiasaina ianao fa mila ianao mandeha araka ny sitrapony. Hoy ravehivavy taminy, Fantatro fa avy ny Mesia, ilay atao hoe Kristy, fa rehefa tonga Izy, dia hambarany amintsika ny zavatra rehetra. Hoy Jesosy taminy, Izaho izay miresaka aminao no Izy. Tonga niteny tokoa Jesosy hoe, niteny Izy hoe, Fantatray fa henonay fa ho avy ny Mesia. Satria tamin'izany fotoana izany, tonga ny faminaniana hoe ho avy Jesosy, ho avy Jesosy ho tonga nofo. Ho tonga nofo Jesosy izany hamonjy izao tontolo izao. Efa voalazan'i Isaia, efa voalazan'izany tany amin'ny mpaminany teo aloha. Dia efa fantatrin'izy ireo izany ho avy fa tsy fantatro hoe tsy fantatrin'izy ireo izay amin'ny fomba ahoana, amin'ny fomba ahoana. Kanefa Maria sy Josefa dia efa nahafantatra satria nampahalalana an'izy ireo hoe ilay zaza aterakao dia Jesosy, izy no Zanak'Andriamanitra hamonjy ny olona. Kanefa na hiteny an'izany ry Maria, maro ny tsy nino. Ary tanteraka tonga Jesosy efa nihalehibe nihalehibe nanao ny ministerany, nanao ny asany. Hitantsika fa maro nanenjika sy tsy tia azy, tsy nankahala azy, tsy nahalala hoe fa izy marina ilay Mesia izay tonga. Izy ilay Mesia izay tonga. Ka eto izany ilay Samaritana niteny hoe fantatray, henoko izy, fantatro izy fa avy ny Mesia, ilay atao hoe Kristy. Fa rehefa tonga izy dia ambara ny zavatra rehetra. Dia eto Jesosy niteny azy hoe nanana chance izy eto niteny hoe izaho izy no izy. Haleloia. Tena hoe mahafinaritra ohatr'izany hoe miseho aminao Jesosy miteny hoe izaho no izy, izaho no Kristy. Haleloia. Dia tahaka an'izay ihany koa ny amin'izao vaninandro iainantsika izao. Ho avy Jesosy fa tsy fantatsika oviana. Jesosy efa tonga tamin'izy ireo fa maro ny tsy nahalala, maro ny tsy nahafantatra, maro ny jamba. Jamba ara-panahy teniko eto. Fa sambatra ireo mpianatra satria nampahalalana fa Izy ilay Zanak'Andriamanitra. Sambatra ireo nahafantatra ka nanaraka an'i Jesosy. Fa ny ankamaroany dia tsy nino, tsy nahalala, ka nahatonga an'izy ireo hoe homboy amin'ny hazo fijaliana Jesosy. Fa milaza ny tenany ho mpanjakan'ny Jiosy, fa milaza ny tenany ho zanak'Andriamanitra, fa milaza ny tenany handrava ny tempoly mandritra ny 3 andro dia horavany ny tempoly ary hatsangany indray. Ka eo izany nahagaga ny fariseo sy mpanody azy satria ny teny izay tenenin'i Jesosy izany dia ara-panahy ny teneniny eo, satria manao fanoharana foana Jesosy. Dia ahoana koa ity olombelona hitanay maso ity no andeha handrava an'ity tempoly izay namboarina firifiry taona? Izay sahirana nanangana an'ity tempoly ity tao Jerosalema, nefa ianao handrava azy mandritra ny 3 andro fotsiny. Eto dia ilay filazan'i Jesosy ilay fahafatesany 3 andro. Ilay handravana ilay fombafomban'ny Jiosy. Ilay fombafomba fivavahana satria nanjaka tamin'io fotoana io fomba fivavahana. Efa niaina amin'ny fahotana izy ireo, efa tsy hita intsony ny fahamarinana. Efa mitovy manahaka an'izao vaninandro iainantsika izao ve izany? Efa fombafomba ny handeha hamonoana zanak'ondry, zanak'osy vonoina atao fanatitra alatsa-drà. Iny mihitsy ny anton-dian'i Jesosy izany, andeha zaho izy hidina hamonjy ny oloko izy amin'ny tsy fahalalana. Satria ity biby vonoina ity efa fombafomba, efa lasa hoe nanota dia lasa indray mitondra biby, nanota dia efa mitondra biby. Fa aleoko za mihitsy andeha hidina any handrava an'io fanaovana fanatitra biby io. Ka tonga Jesosy dia Izy nanao tenany ho zanak'ondry vonoina. Izy no tonga zanak'ondry vonoina. Dia eo izany tsy takatry ny reto Fariseo sy ny mpanora-dalàna satria le fandravana tenenin'i Jesosy eto dia le fandravana ny fombafomba fanaovana fanatitra biby, fanatitra ondry, fa Izy mihitsy no ho tonga zanak'ondry ho vonoina dia hitsangana ka hamerina an'ilay tempoly vaovao indray, ilay fanekena vaovao dia tamin'ny rany. Eo izany nahatezitra ny Fariseo sy mpanodina azy satria izy ireo mbola nandeha araka ny didin'i Mosesy, ah tsy maintsy misy biby alatsaka ary biby vonoina raha alatsaka, fa nahoana izany no ravanao izay lalàna izay? Tsy ny lalàna rehetra no ravan'Andriamanitra Jesosy fa le resaka biby io, famonoana biby. Ka rehefa vita iny, vita le famonjena teo amin'ny hazo fijaliana, nitsangana i Jesosy tamin'ny andro fahatelo, dia vita hatreo ny famonoana fanatitra amin'ny biby. Eo nanomboka nitory ny mpianatra an'izany, nanambara an'izany, nanenjehan'ny Fariseo sy mpanora-dalàna an'izy ireo. Satria nahoana ianareo no mandika ny lalàn'i Mosesy fa biby natao fanatitra, ianareo nefa niteny fa iny Jesosy iny no fanatitra. ny amin'ny zanak'ondry. Iny zany ny fanatitra. Izay nampisy ady hevitra be nampiady an'izy ireo ka nanenjika ny mpianatra. Ary novonoina mihitsy. Nahantona ihany koa ireo mpianatra ireo. Amen. Fa le fampianarana zany eritreretin'izy ireo hoe fampianaran-diso, fampianarana tsy izy, fa ianareo lasa miova amin'ny fampianaran'i Mosesy hatramin'izay. Kanefa tsy fantatr'ireo fa Jesosy ilay Andriamanitra, Zanak'Andriamanitra tonga nofo ka nanao sorona ny tenany ho fanavotana an'izao tontolo izao, dia Izy ilay ra nalatsaka ho fanavotana fa tsisy intsony biby. Ady hevitra be izany. Ady hevitra be. Sarotra amin'izay rehetra tsy mandeha araka ny fanahy hahalala an'izany, sarotra amin'izy ireo. Amen. Ka eto izany dia niseho niteny tamin'ny ilay Samaritana Jesosy hoe izaho izy ilay Jesosy izay miresaka aminao izao. Ary tamin'izay dia tonga ny mpianany ka gaga satria vehivavy ny resahany. Nefa tsy nisy nanao hoe inona no tadiavinao na nahoana no miresaka aminy ianao. Fa tsisy nanontany izy ireo izany. Dia nandao ny siny ravehivavy ary nankany an-tanàna ka nanao tamin'ny olona hoe, Andeha hizaha izaroa lehilahy izaroana, izay nilaza tamiko ny nataoko rehetra, izaho, izaho angaha no Kristy? Dia nivoaka avy tao an-tanàna ny olona ka nankeo amin'i Jesosy. Haleloia! Nataon'i Jesosy fitaovana ravehivavy. Nandeha nanambara tamin'ny olona, nijoro vavolombelona tamin'ny olona fa io Jesosy, ao angamba ilay Jesosy ilay nan, ilay nanambara ny momba ahy rehetra. An? Tena hoe resy lahatra zany izy. Mitady vehivavy tahaka an'ity vehivavy samaritana ity Jesosy. Mitady lehilahy tahaka ny ty ty vehivavy samaritana ity Jesosy na lehilahy na vehivavy satria image-ntsika fiangonana ny tenenina eto. Mba tena andeha hihazakazaka, hihazakazaka hitaona olona ao amin'i Jesosy. Mihazakazaka anie amin'izao fotoana izao Satana. Mihazakazaka izy mitondra ny olona mankany amin'ny helo, mameno ny helo. Mila koa izany Jesosy, mila antsika, mila antsika Izy. Ka hanahaka an'ity vehivavy ity. Nitaona ny olona rehetra izy, andao tsika hizaha an'izany lehilahy izany, andao tsika hizaha an'izany fa izany nanambara ny momba ahy rehetra, izany nampahafantatra ahy ny rehetra rehetra ny momba ahy. Ohatran'izany koa tsika ankehitriny rehefa tonga ny fiasan'ny Tompo. Arakaraka ny tsirairay, indraindray ny Fanahy Masina tonga amintsika nanova antsika, dia na tena faly tsika ka mampita, milaza amin'ny olona rehetra ny fanavota sy ny fanafahan'i Jesosy antsika. Ao ihany koa mahita an'i Jesosy dia mijoro vavolombelona, tahaka ny nataon'ny vehivavy eto. Alléluia. Ary raha tsy mbola tonga izy ireny, Ny mpianany dia nangataka taminy ka nanao hoe, Hano, Raby ô! Fa hoy Jesosy taminy, Izaho manan-kohanina izay tsy fantatrareo. Dia niresaka ny mpianatra ka nanao hoe, Nisy olona nitondra zavatra hohaniny va re? Dia niteny izy ireo hoe, Mihinàna ianao, Raby ô! Fa hoy izy hoe, Izaho manan-kohanina. Hoy Jesosy taminy, Ny haniko dia manao ny sitrapon'ny Ray naniraka sy ny mahavita ny asany. Haleloia. Izay izany sakafo mahavelona. Ny sakafo mahavelona dia ny manao ny sitrapon'Andriamanitra. Raha manao ny sitrapon'i Jesosy ianao dia velona. Velona ianao, falifaly foana. Na mihinana na tsy mihinana. N'inon'inona mitranga aminao, feno fifaliana foana ianao satria velona ao anatinao Jesosy, satria sitrapony no ataonao. Izany hoe henonao tsapanao mihitsy izany hoe velona ao anatinao Jesosy. Mila antsika manao ny sitrapon'i Jesosy. Sitrapony izay maniraka antsika fa tsy ny sitrapontsika. Ny sitrapontsika dia te galabona amin'izao fiainana izao. Ny sitrapontsika dia azontsika atao izay tiantsika atao. Iza moa izany maniry manery antsika ohatra izao raisiko ohatra hoe za. Iza manery anah? Tsy handeha hanao izay tiako atao, tsisy afaka manery anah izany. Fa noho ny inona? Noho ny sitrapon'i Jesosy izay ataoko dia manetry tena aho manaiky izay rehetra lazainy. Iza no manery anah? Ohatra ka zaho zao afaka mibalady za, afaka mandeha amin'izay tiako andehanana. Afaka mandeha ohatra hoe mandeha any amin'ny boite de nuit, ohatra mandeha any amin'ny restaurant, ohatra mandeha manao fiainan'izao tontolo izao, lamaodin'izao tontolo izao, iza ary misakana ahy an'izay? Iza misakana antsika an'izany? Tsisy misakana. Afaka manao izay tiantsika atao tsika. Fa noho ny inona? Noho ny sitrapon'i Jesosy izay ataonao. Noho ny Fanahy Masina izay ataonao ao anatinao. Noho ny Fanahy Masina izay ao anatinao mahatonga anao tsy ny sitraponao intsony ny atao fa ny sitrapon'i Jesosy. Amen. Izay mahatonga hoe mila antsika mandeha araka ny Fanahy mba ny sitrapon'i Jesosy ho tanteraka fa tsy ny sitraponao. Iza no misakana anao tsy handeha hiresaka olona hifosafosa olona? Tsisy misakana amin'izany. Fa noho ny herin'ny Fanahy Masina izay ao anatinao, dia ny sitrapony no ataonao. Amen. Haleloia. Dia io le mahavelona antsika. Mahavelona io raha tena iainantsika. Velona ianao satria sitrapon'i Jesosy ny ataonao. Izy ihany koa no mamahana anao, manome izay rehetra ilainao satria hitany ny fikelezanao aina. Hitany ny fitiavanao azy. Hitany ny sitraponao, ny sitrapony izay ataonao. Dia hamela anao irery ve Jesosy? Tsy hamela anao izany ny Tompo. Amen. Ka amin'izay fotoana izay ianao, n'inon'inona izany misy eo amin'ny fiainanao dia faly ianao, voky foana ianao satria sitrapon'ny Tompo no ataonao. Satria ianao manao ny asany, manao izay hahafaly azy ianao. Tsy manao hahafaly olombelona tsika. Tsy natao hahafaly olombelona intsony tsika. Raha tianao Jesosy tsy ny hahafaly olona intsony ny ataonao. Ataoko ty hahafalifaly an'i pasitera, ataoko ty hahafalifaly an'i evangeliste ohatra, ataoko ty hahafalifaly an'i Rakoto, an-dRabe. Ny hahafaly an'i Jesosy no ataontsika. Amen. Fa rehefa zavatra hitanao tsy hahasoa anao, tsy hahafaly an'i Jesosy, dia ajanony. Amen. Tsy sitraka amin'ny olona intsony ny ilaintsika. Raha sitraka amin'ny olona ilainao, tsy mpanompon'i Kristy ianao. Fa ny mahafaly ny fanahy no ataonao. Izay ilay mahavelona ny fanahy ao anatinao. Amen. Dia milaza izy eto hoe andininy faha 36 hoe moa ianareo tsy manao hoe va efa-bolana sisa dia tonga ny fararano. Indro lazaiko aminareo, atopazo ny masonareo ka jereo ny eny an-tsaha. Fa efa masaka sahady honjinjana izy. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay. Iza no tenenina eto? Jesosy tenenina eto, izy no teny eto. Ny amin'ny fahitany, ny amin'ny fararano amin'ny andro farany, ny fanangonana, ny mijinja. Haleloia. Mijinja izay vokatra izay azo avy ao. Dia izy milaza amin'ny mpianatra eto. Milaza amin'ny mpianatra eto hoe, tahaka an'izany koa ny mpianatra eto hoe, hifaly. Hifaly izy ireo rehefa akaiky, rehefa hoe tanteraka izany, ohatra hoe lasa Jesosy dia izy ireo koa ny handeha hamafy ny teny. Hamafy ny teny. Ary izay mijinja dia mandray karama ka mamory vokatra ho amin'ny fiainana mandrakizay, mba hiara-mifaly ny mpamafy sy ny mpijinja. Ary amin'izany dia marina ilay teny hoe, Ny iray mamafy, ary ny iray kosa mijinja. Izaho naniraka anareo hijinja. Ny mpianatra nirahina hijinja, izay tsy nisasaranareo, olon-kafa no nisasatra, fa ianareo kosa no niditra teo amin'izay nisasarany. Maimaimpoana. Maimaimpoana ny zavatra rehetra ao amin'i Jesosy. Amen. Ny hamokatra teneny eto dia hamokatra olona. ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Anisany ve ianao? Anisany ve ianao hitondra olona ao amin'i Jesosy? Anisany ve ianao hitondra vokatra ao amin'i Jesosy? Haleloia. Misasatra ianao manao ny asan'ny Tompo. Misasatra ianao manompo an'ny Tompo. Dia mila hita hoe mitondra olona ianao ao amin'i Jesosy. Amen. Ny valim-pitiantsika tsy ety ambonin'ny tany. Tsy ety ambonin'ny tany ny valim-pitiantsika fa any an-danitra. Ny ataontsika dia ny mijinja, manjinja ny teny, mamafy ny teny. Ny ataontsika dia mizara. Ny ataontsika dia mandeha manao ny asan'ny Tompo. Amin-kafaliana. Na mihinana na tsy mihinana, lasa. Amen. Misy amin'ireo mpianatra ireo nandeha anie tsy nihinan-kanina e. Mampianatra antsika izany Jesosy androany hoe ny fiainana maha kristianina, ny fiainana maha antsika. Alohantsika hamonjy ny hafa. Alohantsika hitondra vokatra ao amin'i Jesosy. Tsika aloha mila hita voalohany hoe marina, mahitsy, mandeha araka ny sitrapony, tsy voahozongozon'olona intsony, tsy ampitahorin'olona intsony. Amen. Matahotra ianao ohatra e, irahan'i Jesosy ianao. Irahan'i Jesosy ianao andeha hitety isan-trano ohatra, hanao asan'ny Tompo. Dia ny ahoana, nitahotra ianao satria noho ny amin'ny pasiteranao. Nefa izay ny anirahan'i Jesosy anao. Alléluia. Nirahana ohatra ianao evangeliste, nirahana ianao ohatra ho mpitondra hafatra, nirahana ianao ohatra ho mpaminany, nirahana ianao ho levita, nirahana ianao ho pasitera, nefa tsy tanteraka anao izany. Misy nirahana ho apostoly nisafidian'i Jesosy ho amin'izany. Nefa tsy tanteraka an'izany, satria noho ny inona? Noho ny tahotra olona. Haleloia. Ary maro ny Samaritana avy tao amin'izany tanàna izany no nino an'i Jesosy, noho ny filazan-dravehivavy izay nanambara hoe, Nolazainy tamiko avokoa izay rehetra nataoko. Ary efa nanantona azy ny Samaritana dia nangataka azy hitoetra tao aminy, ka dia nitoetra tao indroa andro izy. Faly ravehivavy dia nanasa an'i Jesosy indroa andro tao aminy Jesosy. Amen. Mino aho fa zava-dehibe marobe ny zavatra voarainy tao. Raha Jesosy nipetraka 2 andro izany, be dia be ny zavatra nampianariny tao. Afaka ilay vehivavy. Afaka. Maro ny nino an'i Jesosy noho ny amin'ny filazan-dravehivavy. Tsika vehivavy ampiasain'i Jesosy. Misy ny teny hoe vehivavy tsy afaka miteny, tsy afaka mitory. Afaka mitory ny vehivavy. Afaka mizara ny vehivavy. Raha ianao tarihin'ny Fanahy Masina, hetsehin'ny Fanahy Masina, afaka ianao mitory manambara an'i Jesosy. Amen. Ny vehivavy pasitera no tsy misy, fa ny fitoriana ny filazantsara kosa tsy miandry hoe miandry an'i anona za vao hisy. Ohatra zao any ambanivohitra zao tsy hisy olona hitory eo, ianao nefa efa fantatrao fa ny ran'i Jesosy. Hiandry ianao zany lehilahy dia hipetraka eo. Fa ianao izay ny ran'i Jesosy anao, afaka mitory an'i Jesosy ianao, afaka manambara an'i Jesosy ianao. Ny filazantsara tsy natao an'olona tokana. Amen. Ary maro koa no nino noho ny teniny, ka nanao tamin-dravehivavy hoe, Tsy noho ny filazanao ihany no inoanay, fa ny tenanay no nandre. Ka fantatray fa Izy tokoa no Mpamonjy izao tontolo izao. Eo amin'izay izany, maro no nandre an'i Jesosy, nahalala amin'izay fa Izy tokoa no Mpamonjy an'izao tontolo izao. Jerentsika anefa fa tsy olona jiosy ireo. Ny Jiosy, izay le hoe ny mpaminany tsy masina taniny. Ny Jiosy nanilikilika an'i Jesosy, ny olona avy any amin'ny Samaritana indray no nino fa Jesosy no Mpamonjy izao tontolo izao. Ka aza isan'izay tsy mino ianao. Aza isan'izay mandeha amin'ny fombafomba fotsiny ianao. Amen. Ny hamonjena an'io firenentsika io dia miankina amintsika. Fa mila Jesosy aloha tanora vonona tena hoe hijoro amin'ny fahamarinana, fahamasinana. Fa raha ohatra raisiko ohatra zany amintsika, tsika ohatra andeha any Madagasikara, andeha hitory tsika any Madagasikara, nefa tsika ao anatin'izao tontolo izao, hanafaka ve ianao sa vao maika handetika? Alléluia. Diniho kely fotsiny. Ohatra fotsiny ianao andeha hitory ny fahamarinan'ny fahamasinana, nefa ianao anatin'ny fitafiana tsy mendrika avec maquillage sy ny sisa. Dia mitovy amin'izao tontolo izao ihany. Fa ny olona andeha hanafaka ny hafa zany, mila afaka tanteraka ianao. Mila afaka. Amen. Mba tsy hanapoizina fanahy hafa, satria efa be dia be ny fanahy sandoka amin'izao. Maro ny fanahy sandoka amin'izao, mitandrema antsika. Aleo ianao mitokana amin'ny tranonao ary. Tena aleo mitandrina. Satria ilay fahotana tahaka an'ireny mikrôba ireny. Tahaka ny mikrôba ilay fahotana. Mifindra. Mifindra io. Ka mila mitandrina antsika. Teo ampiasain'ny Tompo ianao. Ho irahan'i Jesosy ianao. Haniraka anao Jesosy. Izay mahatonga an'i Jesosy hoe maro no antsoina fa vitsy no fidina. Maro be ny antsoiny. Maro be ny mankany am-piangonana, maro be ny mivavaka, fa vitsy amin'ireo fidina satria nahoana? Fidina satria tsy hita ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Satria na ny andehanan'ny fahamasinana fahamarinana eo, sacrifice. Sacrifice andro aman'alina. Fandavan-tena. Fandavan-tena. Ny adinao amin'ny fahotana, fandavan-tena. Ny andavanao ny nofo, fandavan-tena. Na ny fifadianao, fadikanina ataonao, fandavan-tena be dia be. Alléluia. Fa raha tsy izay ianao, mandeha fotsiny amin'izao mitory sahalany, mandeha fotsiny amin'izao fahalalanao. Tsy eo ny Fanahy Masina, tsy eo ny fitarihan'i Jesosy. Ary rehefa afaka ny 3 andro dia niala tao Jesosy ka nankany Galilia. Fa ny tenan'i Jesosy no efa nanambara fa tsy misy mpaminany manan-daza eo amin'ny taniny. Zay le lazaiko teo hoe ny amin'ny taniny dia nankahala an'i Jesosy. Nankahala an'i Jesosy. Fa ny olona lavitra no nino an'i Jesosy. Koa rehefa tonga tany Galilia izy dia nandray azy ny Galiliana, satria efa hitany izay rehetra nataony tany Jerosalema tamin'ny andro firavoravoana. Fa izy ireo koa mba niakatra tamin'ny andro firavoravoana. Satria hitan'ny Galiliana koa ny tamin'ny andro ny soa rehetra nataon'ny Tompo, ny fahagagana nataony, dia nampandroso an'i Jesosy koa ny Galiliana. Fa ny Jiosy nanenjika. Nanenjika. Nefa Jesosy avy amin'ny Jiosy. Alléluia. Aza mieritreritra ianao fa andeha hitory amin'ny Malagasy ka hihaino anao daholo ny Malagasy rehetra. Aleloia. Na eto izao ry mitory a, ny Fanahy Masina anie hikasika antsika. Amen. Fa maro ny hankahala anao, maro ny tsy ho tia anao, tsy ny olona rehetra no hihaino anao. Aza ireo hoe tsy mitady sitraka amin'olona tsika. Fa zarainao ny teny, ampitanao ny teny, vita ny anjaranao. Mandray ny olona, voninahitra ho an'i Jesosy. Tsy mandray ny olona, voninahitra ho an'i Jesosy. Satria ny voninahitra tsy maintsy an'i Jesosy foana. Amen. Aza metra hoe mieritreritra ianao hoe ho azonao mihitsy ny ny Malagasy rehetra tena hoe hameno fiangonana ianao raha izany ny eritreritranao. Ny haroharo ao daholo ny tsiparifary sy ny vary. Alléluia. Fa ny tadiavin'i Jesosy dia ny tena mpivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Izay izany no ilain'i Jesosy amintsika. Mpivavaka marina, tsy mifangaroharo, mandeha araka ny fanahy fa tsy mandeha araka ny nofo. Manaiky fitarihan'ny Fanahy Masina, manaiky fitarihan'ny Fanahy Masina. Fa tsy fitarihan'ny olombelona. Alléluia. Mino aho fa niraisintsika ny tenin'Andriamanitra teo an, satria ho antsika mivantana mihitsy ilay teny. Ho fananarana antsika aloha voalohany indrindra. Satria alohantsika andeha anirahany antsika amin'ny toerana rehetra anirahany antsika sy ny toerana itondrany antsika dia tsy maintsy tsika aloha diovin'i Jesosy amboarina, ahitsakitsany tsy izy rehetra, ahitsakitsany tsy izy rehetra. Dia ho hitany eo izany hoe iza marina no tena hoe hanaiky, hanaiky ny iraka izay nirahany. Alohan'ny hanirahany antsika ohatra ho any Madagasikara hanao ny asany, dia tsy maintsy ahitsakitsany ny tsy izy rehetra. Tsy maintsy amboariny ny tsy izy rehetra. Tsy maintsy ahitsy. Ireo mpanompon'Andriamanitra hitantsika rehetrarehetra ireo tsy maintsy ahitsin'Andriamanitra. Alohan'ny hitondrany teny, alohan'ny hanazavany, hitondrany hafatra rehetra tsy maintsy ahitsy. Tsy maintsy miatefa aminao aloha, zaho aloha voalohany indrindra anariny vao ny hafa. Fa tsisy hoe ny hafa foana ny hoe ndeha ho tenenin'i Jesosy eto fa tsy maintsy miainga amiko aloha amboariny voalohany. Dia miankina amiko handray na tsy handray. Amin'izay fotoana izay ianao ka tsy mandray an, dia mpampianatra mihatsara velatsihy ianao sy mpampianatra sandoka amin'izay fotoana izay. Fa ianao aloha no mandray ary manaiky anaran'i Jesosy. Tsy maintsy tenenin'i Jesosy hoe tsy mety izao. Mila mibebaka anao amin'ity. Mila miala anao amin'ity. Haleloia. Satria tsy mifanova amin'ny Fariseo ihany izany. Raha tsy masina mihoatra ny Fariseo sy ny mpanoran-dalàna ny fahamasinantsika dia tsy afaka miditra ny lanitra tsika. Tenin'Andriamanitra izany. Satria izy ireo tsy nandeha amin'ny fahamasinana. Mila mihoatra, mihoatra ny fahamasinantsika. Dia maranako an'izao tenin'Andriamanitra izao izany. Hidirantsika mivavaka ho an'ny firenentsika. Ato amin'ny Estera toko faha-7. Estera toko faha-7 ny nanonganana an'i Hamana sy namonoana azy. Ary ny mpanjaka sy Hamana dia nankao amin'i Estera, vadin'ny mpanjaka ho ao amin'ny fanasana. Eto moa fantatsika ity tantara ity an, fa tsy ataoko lava be. Fa ho fintiniko ihany an, satria mandeha ny fotoanantsika hoe ny mpanjaka sy Hamana zany. Hamana eto izany rehefa avy nanandratra an'i Mordekay, satria izy nirahan'ny mpanjaka hoe ataovy an'izao izy, inona ny atao amin'ny olona nanao soa amin'ny mpanjaka. Dia hoy izy Hamana hoe ampitaingenina soavaly izy dia hoentina eran'ny tanàna tenenina hoe ity no, izao no atao amin'ny olona nanao soa amin'ny mpanjaka. Dia ampiravahana ravaka tsara be, ampanaovana akanjo, satria nieritreritra Hamana hoe. Nieritreritra Hamana izany hoe izy no hasandratra an'i Mordekay. Nalahelo Hamana tamin'izany. Kanefa mbola tsy tonga saina ihany Hamana. Fa mbola nieritreritra izy hoe mbola ho azy ihany ny fanjakana. Fa tonga Estera mbola nanasa an'izy ireo, fa ny telony angamba nanasany azy eto. Nanasany an'ny mpanjaka sy Hamana. Dia Hamana mbola nieritreritra matoa zao mbola asain'ny vadin'ny mpanjaka, dikan'izay zany za mbola manana ny place-ko ihany maha izy ahy. Maha izy azy ihany. Ary hoy indray ny mpanjaka tamin'i Estera teo am-pisotroan-divay tamin'ny andro faharoa, Inona no angatahanao ry Estera vadin'ny mpanjaka? Andro faharoa ilay izy. Fa omena anao izany. Ary inona ange no tadiavinao? Fa na dia hatramin'ny antsasaky ny fanjakana aza dia hotoviana izany. Hitantsika tenin'ny mpanjaka eto fa niniana ny angatahan'i Estera. Niniana angatahan'i Estera dia omena an'i Estera izany na hatramin'ny antsasaky ny fanjakany ary. Androany dia nomen'i Jesosy exemple be dia be tsika ny amin'ny vehivavy. Teo amin'ny Jaona toko fahefatra dia ireo vehivavy samaritana izay nahafahan'i Jesosy ka tonga nitory an'i Jesosy satria tao anatin'ny fijangajangana ihany koa izy nanambady indimy. Nahafahan'i Jesosy amin'izany ary lasa nitory an'i Jesosy. Eto ihany koa tantaran'i Estera. Estera izay vehivavy nanam-pahendrena. Nanam-pahendrena Estera. Dia namaly Estera vadin'ny mpanjaka ka nanao hoe, Raha mahita fitia eto imasonao ary aho, ry mpanjaka, ka sitraky ny mpanjaka, dia aoka homena ahy ny aiko araka ny fifonako ary ny fireneko araka ny fangatahako. Aleloia. Inona ny angatahan'i Estera teto? Raha mahita fitia eo anatrehanao izy aho mpanjaka, dia aoka homena ahy ny aiko, ny ainy araka ny fifonako ary ny fireneko araka ny fangatahako. Nangataka ho an'ny fireneny Estera teto. Tsy nangataka ho an'ny tenany ihany, fa ho an'ny firenena. Dia tohizantsika ny tenin'Andriamanitra hoe, fa namidy izahay, dia izaho sy ny fireneko, mba haringana sy hovonoina ary haripaka, fa raha tahiny namidy ho andevolahy sy ho andevovavy izahay, dia ho nangina ihany aho, kanefa anie tsy manohitra ny fatiantoky ny mpanjaka tsinona ilay fahavalo e. Hoy izy Estera eto. Raha zaho hoy izy an, namidy hoy izahay raha izaho sy ny fireneko, mba haringana sy ho vonoina ary haripaka. Fa raha na, raha tahina hoy izy namidy ho andevovavy sy ho andevolahy hoy izahay dia tsy mba nampaninona ahy zany. Raha ohatra ka no andevo izany. Fa tsy izany anefa hoy izy, hoy izy ilay Estera. Fa tsy mahonitra an'izany hoy izy, fatiantoka. Kanefa anie tsy mahonitra ny fatiantoky ny mpanjaka tsinona ilay fahavalo. Tsy azon'ny mpanjaka mihitsy izany zavatra tian'ny tenenin'i Estera eto hoe inona. Inona ny angatahan'i Estera. Dia namaly Asorosy mpanjaka nanao tamin'i Estera, vadin'ny mpanjaka hoe. Iza moa izany? Ary aiza no hisy asesiky ny fony hanao izany akory? Haleloia! Raha teto Estera nangataka ho an'ny fireneny. Vehivavy nahery Estera, vehivavy mahery. Asorosy dia oharina amin'i Jesosy, satria Jesosy dia mpanjakan'ny mpanjaka. Ilay vadintsika dia Jesosy. Amen. Raha antsika mangataka amin'i Jesosy ho an'ny firenentsika. Raha namidy ho andevo ny zanak'Israely lasa andevo, Josefa lasa andevo any Egypta. Zanak'Israely lasa andevo tany Egypta. Fa tsy nampaninona azy izany, vitany ihany ny fanandevozan-tany ka nafahan'Andriamanitra izy ireo. Fa eto anefa tsy namidy ho andevo fa ho vonoina mihitsy, ho foanana mihitsy ny Jiosy, ho foanana mihitsy ny firenen'ny Jiosy. Haleloia. Ka izay nahatonga an'i Estera nitaraina mafy. Haleloia. Dia fa hoy Estera, io Hamana ratsy fanahy io no rafilahy sy fahavalo. Dia raiki-tahotra teo anatrehan'ny mpanjaka sy ny vadin'ny mpanjaka Hamana. Amen. Niteny amin'izay Estera hoe, io Hamana io no rafilahinao. Io no fahavalo izay mitady hamono ny Jiosy. Haleloia. Amen. Hitantsika natahotra ve Estera? Tsy natahotra Estera nanoloana an'izy ireo, nanoloana ny mpanjaka, raha raisina ara-nofo. Nefa tamin'izany fotoana izany, mandritra ny 30 andro, tsy afaka miseho eo anoloan'ny mpanjaka ny olona anankiray raha tsy hoe izy manendry. Kanefa kosa Estera nandeha am-pahasahiana noho ny amin'ny fireneny. Alléluia. Mitodika amintsika ny tenin'Andriamanitra hoe iza no sahy hijoro amin'ny firenentsika? Iza no sahy ho vonona hitory amin'ny firenentsika tahaka an'i Estera eto hiady ho an'ny firenentsika? Ny miady ho an'ny firenena tsy voatery hoe Andeha manahaka ny tamin'ny andron'ny fanjanahantany. Tsy voatery izay ihany. Miady ho an'ny fireneny dia miady mitolona am-bavaka ho an'ny fireneny ho an'i Jesosy. Mba tena hiposaka ao amin'ny firenentsika ny fahazavan'i Jesosy. Hiposaka ao amin'ny firenentsika ny fahamarinana. Hiposaka ao amin'ny firenentsika ny fanafahana satria jamba takon'ny devoly. Lasa navidy ny firenentsika. Lasa ilay fahavalo satana no manjaka ao amin'ny firenentsika. Haleloia. Tahaka ny Amana eto. Amana eto hitady handringana ny Jiosy. Izany ihany koa ny ataon'ny fahavalo. Izany ihany koa ny ataon'ny fahavalo amin'ny firenentsika. Handringana ny firenentsika. Hanapotika ny firenentsika. Amen. Amin'ny tontolon'ny ara-panahy no teneniko eto. Tontolon'ny ara-panahy. Satria raha itsika kristiana tsy mitsangana, firenena tsisy fivavahana marina zany firenena rava, firenena potika. Haleloia. Fa ilain'i Jesosy firenena misy fiangonana mijoro amin'ny marina ao, hiady ho an'ny fireneny. Amin'izay fotoana izay, Andriamanitra miditra an-tsehatra amin'ny firenentsika. Haleloia. Fa raha vao tsy izay, dia le Satana no manjaka ao amin'ny firenentsika. Ka na hatramin'ny taranaka antsika fara, taranaka antsika fara mandimby ary, dia hiharan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Hiala mihitsy Andriamanitra amin'ny firenena. Ny firenena anankiray miala mihitsy izy. Tahaka ny zanak'Israely fahiny, niala mihitsy Andriamanitra rehefa nanota ny zanak'Israely. Satria nijangajanga, lasa nivady amin'ny firenen-kafa ny Israely, nanompo andriamani-kafa ny Israely. Izany ilay firenentsika ankehitriny. Tsy hitantsika maso izany fa tontolon'ny ara-panahy. Amin'ny tontolon'ny ara-panahy. Ka any manjaka ny halatra, manjaka ny vono olona, manjaka ny fitiavan-tena, fitiavam-bola, fireharehana. Izany rehetra rehetra izany avy amin'ny devoly. Tohizantsika ny tenin'Andriamanitra. Ary tezitra dia tezitra ny mpanjaka dia nitsangana niala teo amin'ny fisotroan-divay ho eny an-tany tanimbolin'ny trano. Ary Hamana kosa nitsangana nangataka ny ainy tamin'i Estera vadin'ny mpanjaka satria hitany fa misy loza hamelen'ny mpanjaka azy. Haleloia! Andohalika eo anatrehanao anie fahavalo Satana. Andohalika eo anatrehanao anie ilay fahavalo Satana. Haleloia! Handohalika eo anatrehantsika anie ilay fahavalo Satana. Raha antsika vehivavy mijoro tahaka an'i Estera, raha antsika vehivavy mijoro tahaka an'ilay Samaritana, dia handohalika eo anatrehantsika ilay fahavalo Satana. Hangozohozo eo anatrehantsika ilay fahavalo Satana. Amen. Ka isika ilay firenena tsy azo ampiroroana. Itsika ilay fanjakà mpisorona. Amen. Nandohalika i Hamana teo anoloan'i Estera. Haleloia. Iza no tsy handohalika eo anatrehan'Andriamanitra? Nandohalika izy satria fantany ny loza hanjo azy. Rehefa tsika miantsoantso an'i Jesosy tsika, miantso an'ny mpanjaka ny mpanjaka tsika. Mangovitra Satana, mangovitra Satana, haleloia, mangovitra, mandohalika eo anatrehantsika, haleloia, mandohalika eo anatrehantsika. Nahoana maizina ny firenentsika, maizina ny jakan'ny kolikoly? Satria Satana no manjaka ao. Aoka antsika kristiana hiverina amin'i Jesosy. Aoka antsika kristiana ho tena mpivavaka marina araka ny tenin'Andriamanitra tao amin'ny Jaona toko fahefatra teo. Izay izany nahatonga an'i Jesosy niteny teo. Mila aloha tsika mandeha amin'ny fahamarinana. Mila aloha tsika miala ny rehetra rehetra, ny ratsy rehetra. Vao afaka hijoro tsika ao amin'ny firenentsika. Vao afaka hitondra fahazavana tsika ao amin'ny firenentsika. Amen. Ka raha vao miantso fotsiny tsika an'i Jesosy dia tonga izy. Miantso fotsiny tsika an'i Jesosy. Dia mangovitra Satana mandositra, satria ny herin'i Jesosy ao anatintsika, satria ny herin'ny Fanahy Masina izay ao anatintsika dia mahery, tsy azo ampihorohoroina, tsy azo ampihorohoroina. Haleloia, haleloia. Iza le Estera ankehitriny? Iza le Estera ankehitriny? Izay niady ho an'ny fireneny. Nivavaka ho an'ny fireneny. Nifady hanina ho an'ny fireneny. Haleloia. Oh, merci Seigneur Jésus. Misaotra Jesosy amin'ny teninao. Ary mpanjaka niverina avy teo an-tanimbolin'ny trano ao amin'ilay efa nisotroany divay. Ary Hamana sendra niapoka tamin'ny farafaran'Andriandrian'i Estera. Dia hoy ny mpanjaka, Moa hisavoka ny vadin'ny mpanjaka eto anatrehako eto an-trano va io? Raha vatany vao naloaky ny vavan'ny mpanjaka izany teny izany, dia nisy nanarona ny tavan'i Hamana, ary Harbona tsindranolahy anankiray izay teo anatrehan'ny mpanjaka dia nilaza hoe, Indro miorina eo akaikin'ny tranon'i Hamana ny hazo 50 hakiho ny haavony, izay nataon'i Hamana hanatonany an'i Mordekay, ilay niteny soa ho an'ny mpanjaka. Dia hoy ny mpanjaka, Ahantony amin'io izy. Ary Hamana dia nahantony tamin'ilay hazo efa natsangany hanatonana an'i Mordekay, dia vao izay nionona ny fahatezeran'ny mpanjaka. Haleloia. Amen. Amen. Ho tahaka an'izany anie ny fahavalonao. Izy ihany no iharan'ny zavatra rehetra izay ataony. Hiverina any aminy izay rehetra ataony. Aleloia. Io fahavalo Satana miady aminao isan'andro io. Haleloia. Ho resinao io. Amen. Ho resinao io raha tahaka an'i Estera ianao. Haleloia. Ka i Hamana no nihantona teo amin'ny hazo. Izy ihany no hihantona. Ny fahavalonao ihany no resy, fa ianao hivoaka mpandresy. Hivoaka mpandresy ianao. Ho tonga mpandresy ianao. Haleloia. Ho resy ilay fahavalontsika. Dia io devoly izay miady ao amin'ny firenentsika, manapotrika ny firenentsika. Amen. Endrika izany Hamana eto. Endrika izany ihany koa izay rehetra ao anatin'ny fanoherana an'Andriamanitra. Izay rehetra tsy mety mibebaka, mbola ao anatin'ny fiainany ihany, dia endrika an'izany ihany koa ny hanjo azy tahaka an'i Hamana eto, izay nanamafy ny fony ka manenjika ny fivavahana. Haleloia. Andriamanitra mihitsy hiditra an-tsehatra. Andriamanitra mihitsy hiditra an-tsehatra. Haleloia! Ka hanantona azy tahaka an'i Hamana. Mila vehivavy lehilahy mahery ny Tompo. Mila vehivavy lehilahy mahery tahaka an'i Estera sy Samaritana eto. Izay nenointsika teo. Estera nanolotra hatramin'ny ainy. Ny ainy mihitsy no natolotriny. Na ho faty ary aho izy, andeha hihaona amin'ny mpanjaka. Na ho faty aza aho izy Estera, andeha hiseho amin'ny mpanjaka. Inona ny tenin'i Mordekay? Aza miteny ianao izy Mordekay fa ao amin'ny tranon'ny mpanjaka anao ka ho afaka maimaimpoana. Tsy fantatrao fa ny antony nahatongavanao ao, matoa ianao nentin'i Jesosy ao izy, dia hanavotra ny firenenao. Haleloia! Matoa Daniela nentin'Andriamanitra tao amin'ny lapan'i Abokadnezara dia hanavotra ny firenena. Misy antony ny zavatra rehetra ry havana. Misy antony ny zavatra rehetra ary miasa, miara-miasa mahasoa. Miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra ho an'izay tia azy. Ho antsika izay tia an'i Jesosy, miara-miasa mahasoa ny zavatra rehetra. Ny antony nahatongavan'i Estera tao amin'ny lapan'ny mpanjaka dia hamonjy ny Jiosy. Hamonjy ny Jiosy. Hanafaka ny Jiosy. Satria teo an-tanany Hamana ny Jiosy hoe horavana haringana ny Jiosy. Haleloia. Ny Jiosy dia ny Kristiana. Eo an-tanan'i Losifera ihany koa ny firenentsika. Kanefa kosa, raha itsika mitsangana, dia tsy hanana ny fahefana ny firenentsika. Tontolon'ny ara-panahy no ambarako antsika eto. Tsisy azony atao ny firenentsika. Amen. Itsika no lakilen'io firenentsika io. Itsika no hampifoha an'io firenentsika io. Ka raha itsika no mitsangana ka mitondra fahazavana ao firenentsika, dia tsy hanam-pahefana ao firenentsika Satana. Ka na mitady handringana ny firenentsika ary izy, mitady hanapotika ny firenentsika ary izy, dia ho rava zany, tsisy hananany fahefana, tsy ho sambinina zany, satria ianao, ianao mitsangana, ianao mijoro. Aleloia. Misy antony nitondran'Andriamanitra an'i Josefa tany amin'ny tany Egypta, dia ho famonjena ny taranak'Israely, ny famonjena ny taranak'i Jakoba. Misy antony ny zavatra rehetra amin'ny fiainanao. Tsy tongatonga ho azy ianao amin'ny toerana anankiray. Tsy tongatonga ho azy mihitsy. Ary hava shikarabababa. Tsy tongatonga ho azy ianao amin'ny tondran'i Jesosy anao eto. Haleloia. Fa ny mba hampifoha ny fanahinao. Ampiverina anao amin'i Jesosy indray amin'ilay fitiavana voalohany. Haleloia. Mba ho tahaka an'ireo mpanompony izaho sy ianao. Mila antsika Jesosy. Mila antsika hitsangana ho an'ny firenentsika. Mila antsika hijoro amin'ny firenentsika. Tsy hatahotra olombelona. Tsy hatahotra olombelona. Haleloia. Fa hatahotra an'Andriamanitra ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Raha natahotra ny mpanjaka Estera teto, dia tsy voavonjy ny fireneny. Raha natahotra ny mpanjaka, dia tsy voavonjy ny fireneny. Fa tsy natahotra Estera, fa niditra, niditra izy, haleloia, ka izay rehetra hanjo ahy izy, na ho faty, na ho velona, dia vonona aho ho faty ho an'ny fireneko. Amen. Vonona ve ianao amin'izany? Manaiky ve ianao hitolona am-bavaka ho an'ny firenenao? Ny vavakanao no ilain'i Jesosy. Ny vavakinao no tadiavin'i Jesosy. Jereo fotsiny Daniela. Haleloia. Mandritra ny 21 andro izy. Ny tolona am-bavaka satria ny Israely efa niala amin'Andriamanitra. Ny tolona am-bavaka nitady an'Andriamanitra andro aman'ala. Tsy mora zany tsy mihinam-py zany an. Tsy mora zany tsy mihinana zavatra matsiro zany an. Mandritra ny 21 andro. Noho ny amin'inona? Noho ny amin'ny fireneny. Haleloia! Ny firenentsika mila an'i Jesosy. Mila an'i Jesosy ny fireneko. Mila an'i Jesosy ny fireneko. Mitenena ianao. Mila an'i Jesosy ny fireneko. Hitsangana ho an'ny fireneko aho. Hitsangana ho an'ny fireneko aho. Ka izay rehetra ao anatiny manapotika ny fireneko dia hihantona tahaka an'i Hamana. Riabaskadabababa. Hihantona tahaka an'i Hamana eo amin'ny hazo. Haleloia! Izy namboatra ny hazo, Izy ihany no hantona teo amin'ilay hazo. Izany herin'Andriamanitra. Ny fahavalonao ihany. Io fahavalonao io. Izy ihany no resy. Fa ianao ho mpandresy. Amen. Haleloia. Hitondra fahazavana anie ianao amin'ny firenenao. Hitondra fahazavana amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, ka tsy hatahotra olombelona, tsy hatahotra n'iza n'iza, na mpanompon'Andriamanitra, n'iza n'iza. Aza avela hisakana ny dianao, aza avela hisakana ny iraka izay ampanaovin'i Jesosy anao. Satria ianao ilay fahazavana, satria ianao ilay Jaona mpanao batisa ankehitriny, satria ianao ilay Elia ankehitriny. Amen. Ny Fanahin'Andriamanitra no mitoetra ao anatinao. Io Fanahin'Andriamanitra mitoetra ao anao no mitarika anao, mitarika anao hitory amin'ny ankohonanao, hitory amin'ny manodidina anao, hitory amin'ny firenenao. Haleloia. Haleloia. Misaotra Fanahy Masina fa eto ianao. Misaotra Fanahy Masina. Haleloia. Misy tian'Andriamanitra ampiasaina ny eto. Tian'Andriamanitra ampiasaina ho entiny lavitra ianao. Haleloia. Tian'Andriamanitra ampiasaina ianao. Amena. Fa hoy ny Tompo amintsika amin'ity andro androany ity. Izay mivavaka amiko izy dia mila ny mpivavaka marina Andriamanitra. Mila mpivavaka marina Andriamanitra. Dia ilay mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Afaka hampiasa anao ny Tompo amin'izay fotoana izay. Afaka hampiasa anao Jesosy amin'izay fotoana izay. Any amin'ny toerana nirahana ianao. Tsapanao izany. Tsapanao izany. Tsapanao izany. He aiza ny toerana nirahana ho ahy Jesosy? Aiza ny toerana itondrana ho ahy Jesosy anaovako ny asanao? Tsy voatery olona maro niaraka aminao. Tsy voatery mila ny anona sy anona ianao. Fa na ianao irery aza. Haleloia. Estera sy Mordekay irery no niady teo anatrehan'ny mpanjaka. Herabasegaliababa. Estera niady irery, Mordekay teny ivelan'ny mpanjaka, ivelan'ny toeran'ny mpanjaka, lapan'ny mpanjaka. Estera niady irery. Haleloia. Tsy nisy na iza na iza teo alohan'ny mpanjaka. Niady ho an'ny fireneny. Iza nanome fahendrena azy? Jesosy. Nanome fahendrena azy hanasa ny mpanjaka sy Hamana. Haleloia. Nahita fitia izy teo anatrehan'ny mpanjaka. Hahita fitia eo anatrehan'i Jesosy koa ianao. Hahita fitia eo anatrehan'i Jesosy koa ianao. Haleloia. Raha mikatsaka Azy amin'ny fonao rehetra. Iskara iboseke abishka. Ekara yabaskera baba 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 baba. Hivavaka antsika. Hivavaka antsika rehefa eto ny Fanahy Masina. Hivavaka antsika ny firenentsika. Hivavaka antsika mba ho ampiasain'i Jesosy ho an'ny firenentsika. Hivavaka antsika mba ho ataon'i Jesosy tahaka an'i Estera, ho ataon'i Jesosy tahaka an'i Mordekay, ho ampiasain'i Jesosy ho tahaka an'ilay vehivavy samaritana. Mivavaha ianao amin'izao fotoana izao. Mangataha amin'i Jesosy ianao. Jesosy malala ô, ity aho iraho aho. Jesosy ô, tia ampiasao tahaka an'i Estera. Jesosy ô, tia ampiasao tahaka an'i Mordekay. Jesosy ô, tia ampiasao. Haleloia. Tahaka an'i Elia. Tahaka an'ireo mpaminaninao fahiny. Haleloia. Mangataha amin'i Jesosy ianao. Mangataha amin'i Jesosy ianao. Dada malala. Aleloia. Ampiasao aho Jesosy. Ampiasao aho Jesosy. Ampiasao aho Jesosy. Ampiasao aho Jesosy. Ho tahaka an'ireo. Si vous vous sentez Ho tahaka an'ireo mpanomponao teo aloha Jesosy. Ho tahaka an'i Estera. Ho tahaka an'i Estera. Ho tahaka ny mpanomponao Jesosy ô Mordekay. Tia aho Jesosy ô ampiasao. Tia aho Jesosy ô iraho. Iraho aho Jesosy ô fa vonona anao ny irakao. Vonona ho ampiasainao. Inty aho Jesosy ô. Manaiky ho irakao. Manaiky ho ampiasainao. Manaiky Jesosy ô n'aiza n'aiza hitondranao ahy. Manaiky anao aho Jesosy ô. Manaiky anao Dada malala ô. Manaiky ho irakao zay Jesosy ô. Manaiky izay Jesosy ô. Tompo malala ô. Manaiky izay. Manaiky ho irakao. Manaiky izay Jesosy. Ho ampiasainao. Manaiky Jesosy ô. Ho ampiasainao. Tahaka an'i Noa nitondra ny ankohonany tao anaty sambo fiara. Haleloia. Tahaka an'i Lota nitondra ny zanany nivoaka avy tao Sodoma sy Gomora. Ho ampiasainao izay. Ho ampiasainao Jesosy ô. Tahaka an'i Estera nitsangana ho an'ny fireneny. Jesosy ô. Ho ampiasainao tahaka an'ilay Samaritana nitaona olona maro ao aminao. Jesosy ô, nozarazarainao samy hafa ny fanomezam-pahasoavana. Jesosy ô, ampiasao aho, ampiasao aho Jesosy ô, ampiasao aho Jesosy ô, ampiasao tahaka an'ireo mpanomponao, tahaka an'ireo mpaminanao teo aloha Jesosy ô, ho ampiasaonao mihoatra noho izany aza Tompo malala ô. Mangataha ianao, mangataha amin'ny finoana, angataho amin'ny finoana izany. Fa izay rehetra mangataka dia omena, za nahatonga an'i Jesosy eo. Raha fantatrao iza zaho dia ianao no hiteny hoe ianao no hangataka amiko i Jesosy. Mangataha ianao dia omena, mitadiava ianao dia hahita. Tadiava an'i Jesosy. Mangataha amin'i Jesosy ny hetahetam-ponao, ny hetahetam-ponao rehetra angataho amin'i Jesosy. Jesosy ô, tia ahy Jesosy ô. Ny hetahetako dia hanompo Anao. Ny hetahetako dia hanompo Anao. Ny hetahetako dia hanao ny asanao. Ny hetahetako dia nitory Anao. Ny hetahetako dia hanafaka ny fireneko. Ny hetahetako dia hanafaka ny ankohonako. Tia Jesosy ampiasao. Haleloia. Ampiasao Jesosy. Ampiasao Jesosy. Ampiasao Jesosy. Ho irakao tsy hatahotra olombelona intsony. Fa tahotra anao Jesosy ô, ka ny fanahy fatahorana anao no hanjaka ato anatiko, fa tsy tahotra olombelona intsony. Tia Jesosy manaiky anao, manaiky anao mandritra ny androm-piainako rehetra, manaiky anao aho Jesosy ô. Haleloia. L'agneau, Jésus. L'agneau, Jésus Haleloia, haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho an'ny firenentsika. Ho haintsika ao amin'i Jesosy ny firenentsika, tahaka ny nataon'i Estera sy Mordekay. Ho haintsika eo eo amin'i Jesosy ny firenentsika. Hamindra fo amin'ny firenentsika anie ny Tompo, ary ihany koa hampiasa tanora maro ho ampiasain'i Jesosy. Tanora maro no ampiasain'i Jesosy hamonjy ny firenentsika ho amin'ny fahamarinana, satria maro ny tsy mahalala, maro ny jamba, maro ny voafitaka, maro ny miaina ao anatin'ny tsy fahalalana. Jesosy malala ô, Jeje mivavaka ho an'ny firenenay. Mivavaka izay mifona ho an'ny firenenay Jesosy ô. Mifona Jesosy ô ny fireneko. Mifona Jesosy ô ny Malagasy rehetra. Jesosy ô, manomboka ao amin'ny faritra ao amin'ny kapitaly Jesosy ao Antananarivo, any amin'ny province rehetra. Tamatave, Diego, Majunga, fonana eto anatrehanao Jesosy ô. Ny any Fianarantsoa, ny any Toliara, Jesosy ô, ny amin'ny faritra rehetra tsy voatanisanay Tompo malala eto eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, mifona ho an'ny mpitondra fanjakana, mifona ho an'ny governemanta, mifona Jesosy ô, ho an'ny mpanakanto malagasy rehetra, mifona Jesosy ô, mifona ho an'ny mpanao mpanao mpisikidy, mpilalao mpisikidy rehetra ao anatin'ny fanompoan-tsampy. Mifona Dada malala ô, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ô. Mifona Jesosy ô, mpanao sarimihetsika malagasy rehetra. Fona ho an'ny mpitsara. Fona Jesosy malala ô. Fona ho an'ny mpitandro filaminana rehetra Jesosy ô, manerana an'i Madagasikara. Ya ya Masikara ba ba ba. Fona izay Jesosy. Ifona fa lavitra anao ny firenenay. Fona Jesosy ô fa niala aminao ny firenenay. Miverina aminao izay Jesosy ô. Miverina aminao mibebaka mifona mitalaho aminao. Mitalaho aminao ho an'ny firenenay Jesosy ô. Hamindrao fo ny firenenay Dada malala ô. Hamindrao fo ny firenenay Dada malala ô. Jesosy ô. Be dia be ny amana ao amin'ny firenenay. Be dia be ny amana ao amin'ny firenenay. Mitady handripaka Jesosy ô. Mitady handripaka ny firenenay. Mitady hamono ny firenenay. Ka te hanafoana ny fivavahana aminao Jesosy ô. Ka te hanafoana ny fivavahana marina aminao Jesosy ô. Ajoroy ny fahamarinanao Jesosy eo amin'ny firenenay. Ajoroy ny fahamasinanao Jesosy eo amin'ny firenenay. Jesosy ô, mamindrafo. Mamindrafo Jesosy ô. Tahaka ny nanafana ny Jiosy Jesosy ô. Tamin'ny andron'i Estera sy Mordekay. No hanafanao ny firenenay Jesosy ô. Ny hanafanao ny firenena amin'ny faritr'ilay Satana. Amin'ny faritr'ilay ratsy Jesosy ô. Hayabaskarababa. Yerabasekariya. Jésus, Jésus, Jésus. Fona izay Jesosy ô, mamindrafo ny firenenay, mamindrafo Jesosy ô. Afaho fijangajangana ny firenenay. Afaho Jesosy amin'ny kolikoly ny firenenay. Afaho fitiavam-bola amin'ny fitiavan-karena ny firenenay. Jesosy ô, mamindrafo, mamindrafo Jesosy ô. Maloto ny firenenay, maloto ny firenenay. Mifona Jesosy ô, fona ho an'ny mpitsara. Mifona Jesosy ô. Oh yabaskera bobo bobo bobo. Oh Jésus Jésus. Mamdrafo Jesosy. Mamdrafo Dada Malalo. Mamdrafo Jesosy. Vonjeo ny firenenay. Vonjeo ny firenenay Jesosy. Lavitra anao ny firenenay. Miaina ao amin'ny tsy fahalalana Jesosy. Ny amin'ny fanompoan-tsamby, ny amin'ny fanompoana ny razana. Ny amin'ny fivavahana amin'ny olona efa maty, mifona Dada malala ô, mamindrafo Jesosy ô, oh mamindrafo Jesosy ô, mamelà ny heloky ny firenenay. Oh, alléluia. Oh Jésus, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo Jesosy ô, mamindrafo amin'ny firenenay Dada ô, mamindrafo Jesosy ô. Haleloia! Mijoro amin'ny banga izay. Mijoro amin'ny banga amin'ny firenenay. Mijoro amin'ny banga amin'ny firenenay Jesosy ô. Aoka hanjaka amin'ny firenenay ny fahamarinanao Jesosy ô. Aoka hanjaka amin'ny firenenay ny fahamasinanao. Haleloia! Erararara. Hiala ny kolikoly. Hiala ny halatralatra. Ny vono olona. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Ifony ba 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 shakariatatatata. Oh ria ba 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 ba. Mamindrafo Jesosy ao fireneko. Mamindrafo Jesosy amin'ny fireneko. Hifona Jesosy eo manomboka any amin'ny filoham-pirenena. Fona Jesosy eo amin'ny mpikirakira rehetra Jesosy ao amin'ny télévision, ao amin'ny radio. Jesosy ô, soram-banga izay. Soram-banga izay Jesosy malala. Mamindrà fo Jesosy. Mamindrà fo Dada malala. Mifona Jesosy. Fona Jesosy o. Ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra ao amin'ny firenenay. Izay miaina amin'ny fitiavam-bola, fitiavan-karena. Jesosy o, be dia be tokoa ny mpanompon'Andriamanitra ao amin'ny firenenay. Izay efa mandeha amin'ny fombafomba ka tsy milaza ny marina intsony. Ka ifonany eto anatrehanao. Ibebahany eto anatrehanao. Fona ho an'ny fiangonana rehetra mijoro Jesosy Tompo nefa tsy milaza ny fahamarinanao. Mifona Jesosy. Fona mamindrafo Jesosy. Rien ne peut te remplacer. Mamindrafo Jesosy. Je suis Amindrafo Jesosy ao fireneko. Amindrafo Jesosy ao. Maloto ny firenenay Jesosy ao. Maloto ny fitiavam-bola sy ny fitiavan-karena. Maloto Jesosy ao ny firenenay ka mila vonjy avy aminao. Mila vonjy avy aminao Jesosy ao. Mila vonjy avy aminao. Bababababa shikarabare. Oria bababababa sekaria bababa. Ekaria baskera bababa. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Dada malala. Je veux tout abandonner. Raisa Raisa Tsy haiko na mpihira malagasy na mpandihy malagasy Raisa Jesosy mitaona anao hibebaka Raisa Raisa Jésus mahita anao amin'ny fitafy fohy mitanjaka Rabababababos Ya rabababababos Mpandihy Zanak'i Jaojoby Repentance Repentance Fampibebahana Ary bashkabakadabakabababa Velona Jesosy Amindrafo Jesosy eo Ampiverina anareo Jesosy hiverina aminy Raissa Toliara Zanak'i Jaojoby je ne sais pas son nom mais j'ai vu elle danse amin'ny fitafiana mitanjaka mampibebaka azy ny Tompo mampibezaka azy ny Tompo repentance repentance liana repentance mampibebaka ny mpihira malagasy rehetra ny Tompo mampibebaka ny mpihira malagasy rehetra ny Tompo ao anatin'ny fitafiana izao tontolo izao fijejojejoana fijejojejoana liana repentance repentance rabaseka rababababa mampibebaka anareo Tompo hiverina aminy Bebaka anareo Tompo hiverina aminy. Shakariababababababa. Misy ny helo. Misy ny paradisa. Izay rehetra tsy manaraka ahy, tsy mankatò ny teniko, dia ho any amin'ny fahaverezana. Aseka sy. Repentance. Repentance. Repentance Madagascar. Repentance Madagascar. Fampibebahana ny Malagasy rehetra. Miala amin'ny fijangajangana. Miala amin'ny fivarotan-tena. Miala amin'ny fandihin'izao tontolo izao. Miala amin'ny hiran'izao tontolo izao. Jésus. Jésus. Il y a une fille qui est dans les films de Malukila, je ne sais pas son nom. Je vois son image. Jésus. Pardonnez-nous, pardonnez-nous Seigneur. Mamdrafo Jesosy. Aie pitié de mon pays, Seigneur Jésus. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Dada Malalo. Jeo Jesosy. Jeo ny Malagasy namanay. Jeo Jesosy ô. Ore mosie kerio kote makerio sie kerio mosie kerio. Ore mosie kerio kerio mosie mosie kerio mosie mama. Oh ya ba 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 se karia baba. Jésus, amindrafo Jesosy amin'ny firenenay. Amindrafo Jesosy. Repentez-vous. Repentez-vous. Repentez-vous car le royaume des cieux est proche. Je suis proche. Je suis proche. Il n'y en a plus le temps. Il n'y en a plus le temps. Indro aho izy tsy matotory ao am-baravarana. Ka raha misy mihaino ny feoko i Jesosy dia miditra ao anatiny aho. Raha vonona izy ka hibebaka. Général. Repentance. Eo am-pikirakira fitandroman'ny filaminana. Général. Ny amiral. Repentance. Lieutenant. Tous les gendarmeries. Repentance. Repentance. Mampibebaka anareo izay miliba amin'ny fisotroana, amin'ny fijangajangana. Haloto ny firenena. Ao anatin'ny kolikoly, ao anatin'ny filibana, ho avy tampoka ho toy ny mpangalatra, hoy ny Tompo, ho avy ny fandringanako, ho avy ny fandringanako, tsy ankanavaka izany, tsy ankanavaka izany, mampibebaka. Anareo général rehetra. Ny capitaine, ny lieutenant, repentance, repentance, repentance. Ao ny manitsakitsaka vady. Ao ny manitsakitsaka vady. Ao ny mamono vady. Repentance. Mila mibebaka ianareo. Milaza ianareo fa mivavaka mankany am-piangonana. Fombafomba. Fombafomba. Ny fibebahana dia miala amin'ny ratsy. Ny fibebahana dia miala amin'ny ratsy. Fibebahana dia miala amin'ny ratsy. Izay nolazaiko an'ilay vehivavy izay nitoraham-bato. Fa izay tsy nanota aminareo nitora-bato azy. Kanefa hoy izaho kosa amin'ilay vehivavy, Mandehana amin'izao sisa izao dia aza manota intsony. Ka raha mibebaka ianareo dia miala ka tsy manota intsony. Mibebaha ianareo f'efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Efa akaiky ny fiaviako. Koa mampibebaka anareo rehetra aho. Mampibebaka anareo rehetra aho. Manomboka any amin'ny manankarena, manamboninahitra, hatrany amin'ny fara madinika, madinika indrindra. Mila mibebaka ianareo. Repentez-vous. Repentez-vous. Satria misy ny helo, misy ny afobe, misy ny paradisa, misy ny afo be, helo, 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 helo. Misy ny helo, rebatas, rebatas. Repentance. Repentance. Madagascar. Ba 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 ba. Kolikoly manjaka ao Madagasikara. Kolikoly manjaka ao Madagasikara. Repentance. Ny mpanao mpisikidy rehetra. Mpilalao fanafody rehetra, ny ombiasy, ny mpamosavy. Repentance, repentance, repentance. Bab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 a. Satria tsy fantatrareo raha ny andro na ny ora hialanareo amin'ity tany ity. Tsy fantatrareo raha ny andro na ny ora. Ho aiza ny fananareo? Ho aiza ny fananareo? Ny mpanao fanatanjahantena rehetra, ny mpilalao baolina kitra, ny mpanao sport rehetra, repentance, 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 repentance. Rehareha nareo, mirehareha nareo fa tsy fantatrareo ny avoakan'ny iray minitra. Repentance. Izao rehetra izao rava. Izao rehetra izao rava. Fa ny teniko tsy mba ho rava. Izaho ilay teny ilay Andriamanitra. Repentance. L'amour du monde, je suis pas dans le monde. Ainsi dit l'Éternel. Je ne suis pas dans le monde. Tout ce qui est dans les footballeurs, repentez-vous. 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 Repentance. C'est vous. C'est vous. Repentance. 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 Baria, Baria, repentance, repentance. Izay mitondra ny sary omby, lohana omby, sampy, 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 sampy. Rose, Rose, Rose. Cet esprit dit Rose, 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 Rose. Lehilahy niova vehivavy. Repentez-vous. Repentez-vous. Repens-toi. Repens-toi. Avant ma colère arrive. C'est le diable qui est derrière toi. Repens-toi. Car c'est Dieu Tout-Puissant qui a formé toi un homme. Repentance. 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 C'est social. Quelle abomination. Pitié, Seigneur. Abomination. Abomination, les malgaches. Abomination. Abomination. Reharehanao amin'ny volanao izy ny Tompo fa tsy fantatrinao ny ainao. Hoy izy Tompo amin'ilay adala. Raha ny alina ilay soroka aminao ny ainao. Ho an'iza ireo fanananao? Jésus. Ho an'iza ireo fanananao? Reba. S'il te plaît, partagez les vidéos. Peut-être pour sauver les âmes. Rose. Ny Tompo tia anao. Miverena aminy ianao. Miverena aminy ianao. Miverena aminy ianao. Miverena amin'Andriamanitra nary lanitra sy ny tany. Nohariana ho lehilahy ianao fa tsy vehivavy. Nohariana ho lehilahy ianao fa tsy vehivavy. Jesosy. Jehovah. Abominable. Tu es abominable. Abominable devant Dieu. Abominable. Abominable. Tsy hahavonjy akory ny vola. Tsy mahavonjy zava-poana. Riabasheka rabababa. Rabasheka Rababa Drafotsy sisa ny fireneko. Vola sisa ny fireneko. Vola sisa. Vola Jesosy. Vola Jesosy. Vola Jesosy. Vola Jesosy. Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy. Mampibebaka ny homosexuel rehetra, lesbienne rehetra. Tompo. Raha ny finoan'Andriamanitra vavy ianao dia mitoera amin'izany. Raha ny finoan'Andriamanitra lahy ianao dia mitoera amin'izany. Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Bravo Jesosy. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa miteny foana ianao. Misaotra fa mananatra foana ianao. Misaotra fa mampifoha ny firenena ianao. Mampifoha ny firenena ianao. Hampibebaka ny firenena ianao. Jésus, pardonne mes péchés, tous les péchés, papa. Fona Jesosy ô, fona Dada ô, fona Jesosy ô, fona Jesosy ô. Izay ny tenin'ny Tompo tamin'ny fiandohana fa tsy olombelona izy ka handainga ary Andriamanitra tsy azo vazivaziana izy. Tsika mieritreritra fa ho lava andro iainana. Misy fiainana aorian'ny fahafatesana. Ary aorian'ny fahafatesana no tena mafy. Rebatas. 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 Hosanna, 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 toi Seigneur Jésus. Et ta gloire revient à toi. Et ta gloire revient à toi. Jésus va avouer un par un. Il va vous avouer un par un. Si vous n'êtes pas bas, si vous n'êtes pas bas, il va descendre. Il vous frappe. Remettez-vous. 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 Il y a l'épée tranchant. Il y a l'épée tranchant. Son épée là. Son épée là. Repentez-vous. Rebattez. Rebattez. Rebatsika ho an'ny firenentsika. Rehefa ho firenentsika. Il y a l'abomination. Abomination dans nos pays. Rabashekalmakadaba. Jean aimé, Jean aimé, Jean aimé, Jean aimé. Mpihira, repentance, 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 repentance. Barinjaka, barinjaka, oh Jésus, barinjaka, barinjaka, repentance, repentance, repentance. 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 Jésus. Babababababababa. Ho avy ny fandringanana hoy ny Tompo. Ho avy ny fandringanana. Raha tsy mibebaka ianareo, hoy ny Tompo, dia ho tratra izany fandringanana izany. Miantso ny rehetra hibebaka. Miantso ny rehetra hibebaka. Arrêtez de remplir l'enfer. Arrêtez de remplir l'enfer. Repatas. Plakina dia. Repatas. Plakina dia. Jésus t'aime. Jésus t'aime. Jésus t'aime. Il veut que tu retournes vers lui. Il veut que tu retournes vers lui. Retourne vers lui. Jésus. Baba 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 baba. Marie Anna Marina Marina Ny mpihira Marina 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 Miantso anao hibebaka Tompo. Miantso anao hibebaka Tompo. Marina. Miantso anao hibebaka hitady azy bebe kokoa. Hitady azy bebe kokoa. Hitady azy bebe kokoa. Haleloia. Lick Hervé. Je sais pas tout ça. C'est qui Lick Hervé? Tie de Madala de Matas. Tie de Madala de Matas. Tie de Madala de Matas. Lick Hervé. Miantso anao hibebaka Tompo. Miantso anao hibebaka Tompo. Jésus. Jésus. Miantso anao hibebaka Tompo. Arrêtez de blasphémer le nom de Jésus. Il appelle de repentance. Il appelle à la repentance. Il appelle à la repentance. Lick Hervé. Je sais pas c'est qui ça. Luc Hervé. Repentance. Repentance. Fampibebahana ny Malagasy rehetra. Jesosy. Arrêtez de blasphémer le nom de Jésus. Arrêtez de juger le servant de Dieu. Arrêtez de juger la prophétesse de Dieu. Je sais pas qui Luc Hervé. Seigneur Jésus. Ataony aminao. Fona Jesosy. Fona Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Anao izao tsy mahalala. Izao tsy mahafantatra Jesosy. Fona eto anatrehanao. Fona ho an'ny fireneko Jesosy. Fona Jesosy amindrafo. Amindrafo Jesosy. Moseka na maty Amindrafo Jesosy. Amindrafo Jesosy ô. Solabanga eto anatrehanao. Solabanga eto anatrehanao ho an'ny fireneko Jesosy malala ô. Zandravo Jesosy ô. Jesus. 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 Repatas. Repate fo. Repate fo. Repate fo. Jesus. Jesus. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina teninao, ny hafatranao. Jesosy ô, Ianao nampita ny hafatra rehetra ho tonga any amin'ny tsirairay avy. Jesosy ô, tsy manala na inona na inona. Ianao no tompon'ny teny sy ny hafatra Jesosy ô. Misaotra Jesosy. Alléluia. Misaotra Jesosy. Sitraka anao izay Fanahy Masina. Misaotra amin'ny fanatrehanao sy fitarihanao. Alléluia. Alléluia. Mahaleo. Groupe Mahaleo. Mahaleo. Jesosy miantso anareo hibebaka. Jesosy miantso anareo hibebaka. Mahaleo. Jesosy. Bodo. Bodo. Mpihira malagasy. Bodo. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Miantso anao hibebaka ny Tompo. Hiverina aminy. Hiverina aminy. Hiverina aminy. Hibebaka. Hibebaka. Hiverina amin'i Jesosy. Zava-poana izao rehetra izao. Zava-poana ny filana. Mandalo izao fiainana izao. Mandalo izao fiainana izao ny Tompo. Iza ny soa azonao raha azonao izao rehetra izao nefa very ny fanahinao? Mampibebaka anao ny Tompo. Bodo, bodo, bodo. Jésus, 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 Il est roi des rois, Il est Seigneur du Seigneur. Izy no Tompon'izao rehetra izao. Izy no andolia lohalika rehetra. Ka izay mihaino mandre ny teniny ka mibebaka dia vonona Izy hamonjy anao. Hamonjy anao. Haleloia. Haleloia. Merci Saint-Esprit. Misaotra Fanahy Masina. Alléluia. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Jésus. Alléluia. Misaotra Jesosy. Alléluia. Alléluia. Misaotra Jesosy. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina ho fanatrehanao. Misaotra Fanahy Masina ho fa eto ianao. Alléluia. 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 Amen, amen. Misaotra, isaorantsika ny Fanahy Masina amin'izay fanatrehany sy ny fampibebahany tsirairay avy. Izay rehetra tonona teo, izay rehetra nomen'ny Fanahy Masina teo, izay mampiverina antsika Malagasy amin'ny fahamarinana. Hangataka antsika ny ran'i Jesosy. Afafintsika ao amin'ny firenentsika ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy velona, ny ran'i Jesosy masina ho afafintsika ao amin'ny firenentsika. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, afafiko amin'ny fireneko. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afafy ao Madagasikara. Ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, afafy Jesosy ny ranao, afafy Jesosy ranao, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy. Afafy Jesosy amin'ny fireneko, afafy Jesosy amin'ny fireneko, amin'ny Malagasy rehetra, amin'ny Malagasy rehetra Jesosy ô, ny ranao Jesosy ô, ho kasihinao Jesosy ô, ny Malagasy rehetra, ho kasihinao Jesosy ô, ny ranao Jesosy hatsiaro tena hibebaka. Mampatsiahy eto ny Fanahy Masina, mampatsiahy eto ny Fanahy Masina fa ny Raissa Larissa. Larissa, Larissa mpihira malagasy avy any Toliara angamba izy io. Larissa, mibebaka aza ny Tompo. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy, ranao Jesosy afafy amin'ny fireneko, amin'ny fireneko, ra Jesosy, ra Jesosy. Ra Jesosy, hanjaka ao fireneko, hanjaka ao fireneko Ranao Jesosy, ka Ianao no hanjaka Jesosy ao fireneko, Ianao no hanjaka fireneko, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, avy ao Madagasikara, avy ao Madagasikara, ao Tananarivo, ao Toliara, ao Majunga, ao Tamatave, ao Diego, ao Fianarantsoa, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy avaviko, Ra Jesosy avaviko, Ra Jesosy tsy ananan'ny devoly fahefana, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, Ra Jesosy, fa avy amin'ny fireneko, fa avy amin'ny fireneko, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy, Ranao Jesosy. Rarao Jesosy, rarao Jesosy, afafy ao fireneko, afafy ao fireneko, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy, korina amin'ny fireneko, korina amin'ny fireneko, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Zanak'ondry, ra Zanak'ondry, ao amin'ny fireneko, ao amin'ny fireneko, ra Jesosy, ra Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Jesosy, korina ho fireneko, korina ho fireneko, ra Jesosy, ra Jesosy, miala ny fanompoan-tsampy rehetra, ra Jesosy manjaka ao Madagasikara, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, anjaka ao firenenay, anjaka ao firenenay, anjaka ao firenenay, ra Jesosy, ra Jesosy, Aleloia, Aleloia, ra Jesosy, ra Jesosy, ra Zanak'ondry, ra Zanak'ondry, anjaka ao fireneko, anjaka ao fireneko. Aleloia, Aleloia. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy. Ilay ranao mahery. Ilay ranao mahery. Ilay ranao masina. Aleloia. Aleloia. Amen. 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 Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy amin'ny ranao. Alléluia. Amen. Isaorantsika ny Fanahy Masina ny amin'ny fanatrehany rehetra teo. Androaka antsika ny devoly sy ny asan'ny maizina rehetra izay manjaka ao amin'ny firenentsika. Alléluia. Oroahantsika ny devoly ny aizana rehetra izay mahatonga ny fanompoan-tsampy ao amin'ny firenentsika. Ka mahatonga ny firenentsika mikorosifara. Mahatonga ny firenentsika ao anatin'ny fahababoan'i Satana. Manjaka Satana ao amin'ny firenentsika. Amen. Fa ny fitsanganako sy ny fitsangananao hiady ao amin'ny firenentsika izay hanjakan'ny fahamarinana no hampifoha ny Malagasy, no hanafaka ny Malagasy. Haleloia. Jesosy malala ô, eto izay handroaka ny asan'ny devoly rehetra, handroaka ny asan'ny sampy rehetra ao amin'ny firenenay, izay manjaka ao amin'ny firenenay. Jesosy ô, eto izay dia handrodana izany amin'ny herin'ny Fanahinao Masina, amin'ny herin'ny afonao Jesosy ô, handrodananay ny asan'ny maizina rehetra, handrodananay ny asan'ny fahavalo rehetra, izay mitondra fanahy fijejojejoana ao amin'ny firenenay, mitondra fanahin'ny fijejojejoana, fijangajangana, ny fanahin'ny homosexuel, lesbienne rehetra. Ao firenena ianareo, ny fanahy homosexuel rehetra, ny fanahin'ny lesbienne rehetra, ny esprit, ny esprit de lesbienne rehetra, torana amin'ny rà Jesosy, torana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ho firenenay. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Rava ny asan'ny maizina rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Torana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Torana amin'ny avon'ny Fanahy Masina. Ny avon'ny Fanahy Masina mandoro. Ny avon'ny Fanahy Masina mandoro. Mandoro ny asan'ny devoly rehetra. Mandoro ny asan'ny devoly rehetra. Izay miditra ao firenenay. Izay mitondra tanora. Ho amin'ny fijangajangana, ho amin'ny filibana, amin'ny anaran'i Jesosy, ravana, tapaka ny ozona rehetra, tapaka ny ozona rehetra, ny fanahin'ny lainga rehetra, fanahin'ny filibana rehetra, fanahin'ny fijenjejona rehetra, izay manjaka ao firenenay, izay manapotika tanora maro, amin'ny anaran'i Jesosy, Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ra Jesosy matoa ny asanareo rehetra. Ento ny fironganao Satana. Ento ny fironganao Satana. Tsy manan-kery amin'ny firenenay. Tsy manan-kery amin'ny firenenay. Ny fahamarinanao Jesosy nanjaka amin'ny firenenay. Ny fahamarinanao nanjaka amin'ny firenenay Jesosy. Haleloia. Ravana amin'ny ra Jesosy. Tavara amin'ny rà Jesosy. Ny rà Jesosy mandoro. Ny rà Jesosy mandoro fironga rehetra anareo rehetra. Ny lainga rehetra foronareo firenenay. Mitondra fanapotehana. Mitondra fanapotehana amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny asanareo rehetra. Rava fironga rehetra anareo rehetra. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Miala miongotra. Miongotra ny fanahy ratsy rehetra tafiditra ao amin'ny firenenay. Ny esprit de Losifera rehetra, torana amin'ny rà Jesosy. Torana amin'ny rà Jesosy. Rà Jesosy madoro. Rà Jesosy madoro. Rà Jesosy madoro. Haleloia. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika droka ny fanahin'ny bibilava, ny fanahin'ny dragona, ny fanahin'ny menarana rehetra. Torantsika amin'ny ràn'i Jesosy. Satria ny ràn'i Jesosy dia manitsaka an'izy ireo amin'ny lohany. Haleloia. Ny ran'i Jesosy manitsaka izy ireo amin'ny lohany. Haleloia. Haleloia. Ny ranao Jesosy andoroanay ny asan'ny fahavalo rehetra. Haleloia. Ny fanahin'ny menarana, ny esprit-n'ny menarana rehetra, ny fanahin'ny dragona rehetra. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je vous chasse au nom puissant de Jésus. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Esprit de serpent, je te détruise. Je te chasse. Je te détruise au nom puissant de Jésus. Mandroaka anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. Ny fanahy menarana rehetra, ny fanahy menarana rehetra, rava ny asanao, rava firongaretanao, tonana amin'ny rà Jesosy, tonana amin'ny rà Jesosy, tonana amin'ny rà Jesosy. Jesosy, Ra Jesosy mandoro ny fanahy dragona rehetra, Ra Jesosy mandoro ny afo rehetra avoakanao, ny afo rehetra avoakanao dia varavara amin'ny Ra Jesosy, Ra Jesosy mandoro, Ra Jesosy mandoro, Ra Jesosy mandoro, Ra Jesosy mandoro, mandoro fironga rehetra anareo, mandoro ny esprit de serpent, mandoro ny esprit de serpent, rava ny asanareo. Rava fironga rehetra anareo. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Je te chasse au nom puissant de Jésus. Sors de mon âme. Sors de mon esprit. Sors de mon corps. Sors au nom de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. Sors au nom puissant de Jésus. L'Esprit de Dieu te brûle au nom puissant de Jésus. Te brûle au nom puissant de Jésus. Tous les esprits, tous les esprits des serpents, des dragons, qui attaquent mon pays, que les feux de Saint-Esprit maintenant, les feux de Saint-Esprit, les détruisent, les détruisent, les détruisent, leur travail, leur programme, les feux les détruisent, les feux les détruisent. Alléluia. Pour envoûter les jeunes de mon pays, que les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les brûlent, les feux les détruisent. Harabaskeraba. Keraba sekariababa. Ny asan'ny sampy rehetra toratsika amin'ny ran'i Jesosy. Ny sampy rehetra manjaka ao Madagasikara. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Na dia miteny aza ianao, na dia tany lavitra aza ianao miteny, dia ny ran'i Jesosy mandoro ny ody rehetra ampiasain'izy ireo, ny sampy rehetra ampiasain'izy ireo. Ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny sampy rehetra tsisy manan-kery amin'ny anaran'i Jesosy. Any amin'ny faritra sy province de Madagascar. Mitenena ianao Jesosy ô, meo anay ny firenenay Jesosy ô. Harabaskerababa. Raha miteny ianao meo anay ny firenenay Jesosy ô, omen'i Jesosy anao izany, omen'i Jesosy antsika izany. Ka ny fahamarinan'i Jesosy no manjaka ao, ny fahamarinan'i Jesosy no manjaka ao. Haleloia. Horiabaskarababa. Tsy fantatrao na ianao le Estera ankehitriny. Ianao le Estera sy Mordekay ankehitriny hanavotra ny firenenao. Haleloia. Horiabashekariabababa. Ny sambo rehetra hirodana amin'ny anaran'i Jesosy. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra atao va? Ka raha mandre ny feontsika Izy amin'izao fotoana izao, ny sampy rehetra, ny mpisikidy rehetra, ny mpamosavy rehetra, ny ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, na manidina aiza na aiza Izy amin'izao fotoana izao, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, rava ny asanareo, voronga rehetra anareo, fanafody ampiasainareo, Rava amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo feno avy Nazareta. J'envoie le feu de Saint-Esprit. Le feu de Saint-Esprit vous brûle. Alléluia. Alléluia. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo. Mandoro ny asanareo. Mandoro ny fironganentanareo. Haleloia. Inona mahatonga ny firenentsika potika? Mahatonga ny tanora maro lavo amin'ny fijangajangana, fivarotan-tena, fangalaram-badin'olona. Satria Satana no manjaka. Haleloia. Haleloia. Tsika rehefa manana Jesosy mahery, ilay mpiady mahery tsika. Ilay mpiady mahery antsika Jesosy. Haleloia. Hanafaka ireo taranaka antsika. Hanafaka ireo tanora maro hijoro ho an'i Jesosy. Ka tanora hanompo an'i Jesosy no hitsangana. Tanora hanompo an'i Jesosy hitsangana. Ry havana malala, zaho zany dia nijangajanga. Tsy handeha. Anakira n'iza n'iza akory, fa tao anatin'izany ka nafahan'i Jesosy. Afaka manafaka anao ihany koa Izy. Afaka mampiasa anao ihany koa Izy. Haleloia! Ka ao anatin'ny homosexuel ianao, hafahan'i Jesosy hitondra Jesosy. Gariabaskarababa. Ao anatin'ny lesbienne ianao, hafahan'i Jesosy hitondra Jesosy. Haleloia! Harabosiakaraba, Nandio an'izao tontolo izao ianao, ho afahan'i Jesosy ho mpandio azy. Izany ny herin'Andriamanitra. Matoa Jesosy miteny, dia ny hanafaka, ny hamonjy antsika. Haleloia. Jésus. Haleloia. Matoa Izy miteny, dia ny hanafahany antsika ho afaka amin'ny fahotana. Haleloia. Mba tsy hameno ny helo isika. Tsy hameno ny helo satria misy ny helo sy ny paradisa. Tsy ho voafitaka ianao fa misy ny fiainana aorian'ny fahafatesana. Haleloia. Mandalo ny ety ambony tany. Mandalo izao fiainana izao sy ny filany. Fa ny ao amin'i Jesosy irery ihany maharitra mandrakizay. Ny ao amin'i Jesosy irery ihany no manana fiainana mandrakizay. Oh, riaba sia riaba ba ba ba. Haleloia. Androaka antsika ny fanahy rehetra avy any anatin'ny rano. Ny fanahy zazavavindrano no manjaka any amin'ny firenentsika. Izay mahatonga mpihira be dia be mitanjaka amin'ny fitanjahan'izao tontolo izao. Raha teo aho, nivavaka ny fona ho an'ny firenentsika. Vehivavy anankiray hitako anatin'ny mandihy amin'ny fitafiana. Haleloia. Mini jupe. Je m'en fous. Haleloia. Haleloia. Teny Fanahy Masina. Larissa. Teny Fanahy Masina. Zanak'i Jaojoby. Haleloia. Mampibebaka. Haleloia. Mampibebaka antsika hiverina amin'i Jesosy. Haleloia. Jezy. Haleloia. Ao anatin'ny fanahy ny zazavavindrano be dia be mamitaka tanora maro. Satria fantany fa kely sisa andro iainany. Haleloia. Efa tsy manana fotoana intsony izy kely ka manararaotra mitondra olona be dia be ho any amin'ny helo. Ry havana mifohaza. Mifohaza hihazakazaka antsika ho any an-danitra. Satria rombana ny hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra. Rombana hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra hatramin'ny andron'i Jaona mpanao batisa. Hatramin'ny andron'i Jaona mpanao batisa dia rombana ny fanjakan'ny lanitra. Ka omaniny Be dia be ny tanora omaniny ho any amin'ny helo. Be dia be ny tanora omaniny ho any amin'ny fahaverezana. Hanaiky izany va ianao? Noho ny lamaody, noho ny fisotroana toaka, noho ny fifohana zava-mahadomelina, hanaiky an'izany va ianao? Repentez, repentez-vous. Hanaiky an'izany va isika? Ny nenina tsy aloha fa afara. Dia ny misy fotoana dia niverenantsika amin'i Jesosy ny lain'i Jesosy. Averiko indray fa tsy manakiana na iza na iza. Satria na zaho tao anatin'ny filibanan'izao tontolo izao fa nafahan'i Jesosy ka manafaka ny hafa ihany koa. Haleloia! Tahaka ilay vehivavy samaritana teo. Nafahan'i Jesosy ianao dia hanafaka ny hafa ihany koa. Amen. Ahoana no ijereko, ijereko izy Estera ny amin'ny fandringanana ny fireneko? Nahoana no ijereko ny handringanana an'i Madagasikara firenenao sy fireneko? Haleloia. Mino aho fa be dia be ny hafatra amin'ny Fanahy Masina niverimberina teto nanomboka tamin'ny latsinainy. Haleloia. Ny fonantsika ho an'i Madagasikara. Maro be ny hafatra voaraintsika. Ka sitrapon'ny Tompo izany ho partagena, hamonjena fanahin'olona, hamonjena fanahin'olona. Haleloia. Androaka antsika ny fanahin'ny zazavavindrano. Saint-Esprit de Dieu, je chasse tous les esprits, tous les esprits des sirènes des eaux, tous les esprits qui viennent dans l'eau. Alléluia. Misy ny fanahy avy any anaty rano ry havana, ny fanahin'ny crocodile. Misy ny mivavaka amin'ny crocodile. Repentez-vous. Les crocodiles c'est le diable. Alléluia. Repentez-vous. Alléluia. Tsisy mivavaka amin'izany crocodile zany. Andriamanitra irery ihany no nahary ny lanitra sy ny tany. Zany nahatonga an'i Jaona mpanao batisa niteny fariseo sy ny mpanora-dalàna. Iza ny taonanareo hibebako izy. Satria efa leona Jaona mpanao batisa ary. Satria tsy mibebaka ny olona manamafy ny fony. Tsisy razana mitahy izany. Andriamanitra irery ihany no mitahy. Je dis en vérité, vérité, Jésus seul qui protège nos vies. Andriamanitra irery ihany no mitahy ny mitahy antsika. Izy no mampitombo ny andro iainantsika. Izy no manary any amin'ny helo. Haleloia. Matahora an'Andriamanitra izay hanary antsika any amin'ny helo, fa tsy hatahotra olombelona. Haleloia. Je les chasse tous les esprits des sirènes des eaux. Roako ny fanahy manambady, ny fanahy zazavavindrano, ny fanahy crocodile, ny fanahy Jezabel, izay manjaka ao amin'ny fireneko, izay manjaka ao amin'ny fireneko. Je les chasse au nom puissant de Jésus. Je les chasse au nom puissant de Jésus Christ vient de Nazareth. Ny esprit de Jezabel. Ny esprit manambady rehetra, ny esprit ny zaza vavindrano rehetra izay mamitaka tanora maro, ny fanahy zaza vavindrano izay mamitaka tanora maro amin'ny fijangajangana, ny amin'ny filana sy ny filibana, ny amin'ny fitafiana sy ny fijejojejoana, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo Velona avy Nazareta. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandoro anareo, mandoro ny firongan'entanareo rehetra. Haleloia. Ça l'esprit de Sirendezo un jour m'a visité. Il était venu devant moi. Hitako izy ny volony mena be. Fantatro fa naiza vavintrano. Nanafika izy. Tsisy tafianao ny eto. Haleloia. Ento ny firongan'entanao. Aza manaiky ho fitahana isika. Aza manaiky ho fitahana isika. Haleloia. Roaho amin'ny anaran'i Jesosy satria nomena Yesu ny fahefana ianao. Haleloia. Rehefa tsy azonareo miditra amin'ny alalan'ny olona izy. Haleloia. Nous sommes dans la puissance du Saint-Esprit. Haleloia. Ananantsika ny herin'ny Fanahy Masina. Herin'ny Fanahy Masina tsy azo ampiroroina. Herin'ny Fanahy Masina tsy azo ampiroroina izay iza na iza. Amen. Tonga izy nanafika. Mipetraka. Somary azo tory kely. Hitako koa izy amin'ny volo mijery ana. Haleloia. Je les chasse. Je les chasse. Haleloia. Na dia matory ary aho, manindry ahy izy an. Tsapako le fanahiny manindry ahy fa izy tsy sahy manantona ahy an. Fa zaho anatiko ao miantso an'i Jesosy Ray Mahery. Miantso an'i Jesosy Ray Mahery. Il a fui. Alléluia. Iza no afaka no afaka hitsangana manoloana an'i Jesosy tsika? Mahery Jesosy tsika. Alléluia. Mahery. Mahery noho ny Andriamanitra rehetra. Ny Andriamanitry ny bala tsy miteny. Ny Andriamanitry ny crocodile tsy miteny. Ny Andriamanitra, ny Andriamanitry ny bibilava tsy miteny. Tsika mbola manompo an'izany tsika Malagasy. Kely sisa hoy Jesosy ny fotoana. Kely sisa fotoana ho antsika milalao fanafody. Kely sisa fotoana hoy Jesosy amintsika milalao fahotana. Haleloia. C'est fini, on n'a plus le temps. Tsisy fotoana intsony ny amin'i Jesosy. Tsisy fotoana intsony mampibebaka antsika Jesosy. Aza mieritreritra fa aty ivelany any nisy horohorontany. Aza mieritreritra fa aty ivelany any nisy tsunami. Repentez-vous. Repentez. Jesosy miteny amintsika Malagasy rehetra, ianao izay andevon'ny kalanoro, ianao izay andevon'ny fanompoan-tsampy. Tsisy fotoana intsony hoy Jesosy. Tsy manana fotoana intsony Jesosy. Fotoana hiverenantsika amin'i Jesosy izao. Izay tsy manararaotra amin'izao efa tsy manararaotra intsony. Na ianao place inona misy anao, na ho farany ambony mpitondra fanjakana aza ianao, ainsi dit l'Eternel, le Dieu tout-puissant, le Dieu des armées. C'est le temps de repentir. C'est le temps de repentir. Venez vers le Seigneur. Haleloia. Miteny anao ny Tompo miverena amin'i Jesosy. Nanananao harena io. Ny teny izy mpihira rehetra be dia be mpihira malagasy. Mameno ny helo izy. Haleloia. Tadiavintsika tsy ho tenenina ny marina. C'est la vérité en vérité. C'est en vérité en vérité. Ce que Jésus a dit. C'est l'Esprit de Dieu qui dit. Alléluia. Tadiavintsika tsy ho tenenina ny marina. Tadiavintsika tsy ho ambara ny marina. Fa ianao mikolokolo tsika fa ho aiza ny hafarantsika? Ho aiza ny hafaranao? Ho aiza? Alléluia. Ici n'est pas comme tsy tahaka ny fampianarana amboamboarina fa ny fampianarana mahitsy. Alléluia. Amen. Androaka antsika ny fanahy rehetra eny amin'ny habakabaka. Ny fanahy mihabakabaka mahatonga antsika mivavaka antsika ny vavaka antsika tsy miakatra. Misy misakana ny vavakanao. Ny vavaka antsika rehefa mivavaka tonga afo. Afo miakatra any amin'i Jesosy. Haleloia. Mila afo ny vavaka hoentinao. Raha ianao mivavaka marina hoy izy. Tonga ankehitriny hoy Jesosy, raha ny tena mpivavaka, hivavaka amiko amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Amen. Ho tonga mpivavaka amin'ny fahamarinana. Zay vao miakatra ny vavakanao. Zay vao miakatra ny vavakanao. Vita zay ny blague ataontsika rehetra amin'ny fivavahana io. Vita zay hoy Jesosy. Niaritra ny mafy izy teo amin'ny hazo fijaliana. Niaritra ny mafy. Niteny ihany koa izany Rosé zany, c'est pas Rosé. Efa ela be ngamba nijereko an'izay fa hitako asehon'ny Tompo le anarana. Asehony le anarana Rosé. Repentez-toi. Repentez-toi. Alléluia. Mibebaha satria Jesosy tia anao. Matoa izy mampibebaka dia fitiavana. Abomination hoy Jesosy. Fa izao ny teniko antsika, na dia inona ny fahotana vitantsika, mbola mamindra fo amintsika Jesosy. Mbola mamindra fo satria mbola eo ny rany. Aza mijery ahy izay miteny fa tsy izaho no teny fa ny Fanahy Masina. Haleloia. Tena tsapako mihitsy malahelo ny Fanahy Masina nanonona ny anaran'i Rosé. Lehilahy niova vehivavy. Abomination. Na ny dokotera nanao an'izany. Iharan'ny fitsaran'Andriamanitra. Haleloia. Jesosy malala. Etsy androka Jesosy ô. Ny devoly rehetra eny amin'ny rivotra eny amin'ny habakabaka. Ny esprit rehetra eny amin'ny habakabaka. Ny afonao Jesosy ô mandoro. Ny afonao Jesosy ô mandoro. Lay afon'ny Fanahy Masina. Lay afo mahery. Afo mandevona. Haleloia. Ny fanahy contrôle rehetra. Ny fanahy rehetra mi-contrôle ny fiainako. Ny fanahy mi-contrôle ny fiainako rehetra eny amin'ny habakabaka. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Hariabaskela babababa. Darararararara. Trône rehetra manjaka ao premier ciel, deuxième ciel. Haleloia. Ny trône Satana rehetra. Haleloia. Ravana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy mandoro anao. Ran'i Jesosy tsy zakan'izy ireo. Tsy zakan'izy ireo izany. Ran'i Jesosy. Haleloia. Ran'i Jesosy afo. Ran'i Jesosy mangitakitaka tsy afaka mihetsika izy ireo. Noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry. Haleloia. Noho ny amin'ny ran'ny Zanak'ondry nandavoana Satana. Tsy afaka niditra ny lanitra intsony. Haleloia. Satria namingavinga ny anaran'Andriamanitra Ray. Namingavinga an'Andriamanitra ny Andriamanitra Israely. Rava ny asanao Satana. Rava ny asanao. Forongana entanao rehetra torana amin'ny ran'i Jesosy. Torana amin'ny ran'i Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Rava ny asanao. Ny asanao sy ny forongananao rehetra. Statut ampiasainao rehetra. Statut mamitaka rehetra. Alléluia. Ny reine du ciel. Ny fanahy avy amin'i Masina Maria izay ampiasainao amin'ny anaran'i Jesosy. Rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, manapotika, mandrava, mandrava ny asanao rehetra. Marabaseka rababa. Herabaseka rababa. Haleloia. Haleloia. Amen, amen. Haleloia. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Tehaka ho an'i Jesosy tsika ilay mahery tsika. Tehaka ho an'i Jesosy tsika ilay mahery tsika. Tehaka ho an'i Jesosy ilay mpanjakan'izao rehetra izao. Ilay nahary ny lanitra sy ny tany. Ilay mampandresy antsika. Ilay mampahery antsika. Haleloia. Misaotra Jesosy. Misaotra mampandresy anay. Misaotra Jesosy. Amin'izao fotoana izao tsika hidera an'i Jesosy noho ny fandresena azontsika ary noho ny fanehoan'i Jesosy nanehoan'i Jesosy ny zava-miafina rehetra ary indrindra indrindra ny hampibebahan'ny tsirairay avy. Aleloia. Izany hoe fampibebahana no ataon'i Jesosy. Satria tsika hitondra am-bavaka ho an'ny firenentsika dia asehon'i Jesosy izay rehetra tsy tiany rehetra. Asehony mba hibebahan'ny tsirairay. Aleloia. Izao moa izany mbola mangataka amin'ny Tompo izay sitrapony sy izay tiany. Aleloia. Ny amin'ny message rehetra nomeny satria maro message nomeny teto. Amen. Ho antsika Malagasy. Mila mifaly amin'izany tsika matoa Jesosy maneho antsika an'izany dia fitiavany. Alléluia. Manandratra anao izay Jesosy, misaotra anao. Misaotra Jesosy ô. Ny amin'izay rehetra nataonao te Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Je vais t'adorer papa. Je vais t'adorer Seigneur Jésus. Je vais t'adorer papa. Tu es ma vie. Tu es ma vie Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Ma raison de vivre. C'est de t'adorer. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Quand je regarde ta sainteté et quand je contemple ta bonté. Derao Jesosy omeo voninahitra Izy izay mampahalala antsika ny zava-miafina foana. Asandrato Izy, asandrato Izy. Aleloia. Je découvre la joie de te chanter, de déposer ma vie à tes pieds. Il n'y a que toi qui importe pour moi. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Adorer notre Jésus. Adorer, adorer lui. Je vais t'adorer, papa. Je vais t'adorer, Jésus. Eh, oui, t'adorer. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Oh, t'adorer, mon Dieu. The Bluetooth is connected. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. T'adore. Oh, hallelujah. Tsara mijery anao Jesosy. Oui, t'adorer. Ma raison de vivre, c'est de t'adorer. Je vais t'adorer. Oui, t'adorer. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. C'est la raison pour laquelle je vis. Pour t'adorer, mon Dieu. Hallelujah. Hallelujah. Pour t'adorer, mon Dieu. Pour t'adorer, mon Dieu. Hallelujah. Zany no ilain'i Jesosy ny mpihira malagasy. Hidera ho azy. Hidera hanome voninahitra azy fa tsy hanome voninahitra ny Satana. Amen. Isaorantsika ny Tompo izany. Hanaraka hira anankiray tsika dia mamarana ny fotoana. Haleloia. Misaotra Jesosy. Lalana lavitra loatra ve dia tsy ho tianao? Nalainao any lavitra loatra fa fananinao ny dian-tsokinao ny ainako, porofon'ny fiainako fa nalainao avy lavitra loatra aho, tsy ho arinao. Ilay olona novonjenao nitsaoka anao, ilay olona nanaovanao izay ho lazainao, fa tsy izay no lazain'ny olona e. Tsy anekeo anay izao sy izao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Ilay olona nositraninao nitsaoka anao, ilay olona nanaovanao izay nolazainao, fa tsy izay nolazain'ny olona e. Tsy anekeo. Tsy izay nolazain'olona e, tsy amikerana zao sy zao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Ilay olona nanao mitsaoka anao, ilay olona nanao izay nolazainao, fa tsy izay nolazain'olona e, tsy amikerana zao sy zao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Za Jesosy mitsaoka anao e, Andriamanitra tsy misy fiovana e, tsy mandiso fanantenana e. Zany mihitsy Jesosy tonga. Izay nolazainao no nataonao e, Andriamanitra tsy manary anay e, izay anao zay e, izay anao zay e. Mitsaoka anao e, Andriamanitra tsy misy fiovana e, tsy mandiso fanantenana e. Jesosy ô, izay nolazainao no nataonao e, Andriamanitra tsy manary anay e, izay anao zay e, izay anao zay e. Ilay olona nokasihanao mitsaoka anao, ilay olona nanaovanao izay nolazainao, fa tsy izay nolazain'ny olona e, tsy amikerana zao sy zao e, f'izay lazain'ny teninao e, izay aho e, izay aho e. Amen. Samy nalain'i Jesosy avy lavitra izao sy ianao a, nampiasainy. Amen. Mino aho fa samy mangetaheta an'izany tsika. Ho tanteraka amin'ny fiainantsika rehetra anie izany. Ka samy ampiasain'i Jesosy izao sy ianao. Alainy avy lavitra, avy tamin'ny adalantsika rehetra rehetra satria tao anatin'izany tsika, fa Jesosy no nanafaka antsika. Amen. Dia isaorantsika an'i Jesosy lehibe indrindra izany ny fanatrehany a. Nanomboka teto aho tamin'ny maly hatramin'izao maraina izao. Dia hamarana ny fotoana antsika ho voninahitry ny Jesosy irery ihany. Dia partageo ny vidéo satria mety misy olona any ho kasihin'i Jesosy. Raha misy fantatsika ao anatin'ny rehetra izay hafatra nomen'i Jesosy teo dia zarao. Zarao satria ilay fanahiny ho vonjena. Amen. Hivavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra Anao eram-po eran-tsaina izay. Ny amin'ny fanatrehanao teto Jesosy ô, ny amin'ny nikasihanao ny mpihaino tsirairay avy, tamin'ny alalan'ny teninao, tamin'ny alalan'ny hafatrao, tamin'ny alalan'ny délivrance, tamin'ny alalan'i Jesosy ô, ny amin'ny hafatrao. Tompo malala ô, izay dia fitaovana fotsiny ihany, fa Ianao no hiasa, Ianao no manjaka amin'ny fiainanay, Jesosy malala ô. Ka mametraka Jesosy ô, ny fotoananay amin'ity maraina vaovao ity Jesosy ô. Arovanao izay tsirairay avy, ka tsisy hangalatra ny teny rehetra izay voarainay teto, satria ny mpangalatra dia ilay devoly satana. Ka arovy Jesosy ô, ny teny rehetra izay voarainay teto, mba tsisy haka an'izany. Tsisy hangalatra an'izany Jesosy ô, fa hitombo ao anatinay izany, hitondra fanafahana ho anay. Tompo malala ô, tahio ny zanakao rehetra maneran-tany. Tahio Jesosy izay rehetra mangetaheta ka te hiala amin'ny faharatsiana rehetra. Ianao Jesosy no hikasika, Ianao Jesosy no manova. Za Jesosy ô dia fitaovana ampiasanao ihany fa Ianao Fanahy Masina no mikasika, Ianao Fanahy Masina no manova Jesosy ô. Ny hafatra rehetra omenao dia Ianao no mikasika ny olona izay tianao ho kasihina Jesosy malala ô. Ka tahio Tompo malala ô, ny mpihaino rehetra tsy ho very anjara, tsy tahaka ny nidirany no hivoahany eto fa hery vaovao no ho azony Jesosy ô. Satria ny teninao dia afo, afo ao anatinay ka hamelombelona ny fanahinay. Sakafo ho anay izany. Hery ho anao izany. Tanjaka ho anay izany Jesosy ô, ka isaoranay Anao lehibe indrindra. Mametraka ny fotoana rehetra eo am-pelatananao Jesosy ô. Ny fotoananay rariva indray dia mbola apetrakinay aminao Jesosy ô. Mbola ny Fanahinao Masina ihany hitarika hatrany Jesosy ô, amin'izay rehetra ataonay ka tsy handeha amin'ny herin'ny tenanay izay fa amin'ny herin'ny Fanahinao Masina. Tompo ô, ny fitahiana no tononiko hirotsaka amin'ny tokantranonay tsirairay avy. Raha misy ao anatin'ny fahasahiranana, Ianao Jesosy ny hamaha ny olana. Raha misy ny kivy sy ketraka, Atsangano Jesosy ô. Raha misy ny marary, sitrano Jesosy ô. Tompo malala ô mpamaha olana Ianao. Raha misy mangetaheta Jesosy amin'izao ora sy fotoana izao ka te hanolo-tena ho Anao, dia Ianao Jesosy ny hikasika azy, ka handray Anao ho Tompo sy Mpamonjy eo amin'ny fiainany izy Jesosy malala ô. Ka dia misaotra Jesosy ô, fa tsy tonga ho azy ny teny rehetra izay nozaraina teto, tsy tonga ho azy ny video izay nozaraina teto, fa ny Fanahinao Masina no mampita. Ka dia saotra Jesosy ô. Dera laza ho Anao, Anao izay hatramin'ny Ntaolo indrindra ho mandrakizay. Aleloia Amen Amen Misaotra an'i Jesosy tsika ary misaotra antsika rehetra naharitra nihaino hatramin'ny farany. Dia ka ho an'i Jesosy tsika dia ny fotoanantsika rahariva indray. Amen. Mirary soa.